Velo nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Velo izay ny antsony tata sy ny hafa raha Velo Arisota tamo, izay ny tena anarako. 17 taona ary sasavavy tatsatsy nalala izay atsimo sy avaratra ary tsy mba nivoaka ny vohatra nisy amintsy dia Ambotsa, tanàna kely mitokana mangina nefa tiako sy mahafinaritra. Nefa maty raha vao 4 taona fotsiny fa dada ny taiza Tatandry, izay ny fiantsony olona ny dada teo tanàna. Tsy mbola nalala an'izany fitiavan'izany akory nefa indray andro nisy tovolahy vahiny izay avy any Antananarivo sendra nandalo teto tanàna. Miandro no anarany araky ny filazany. Vao nahita azy dia toy nisy tsela-baratra tato anatiko. Izy koa tahitra sy gaga avy hatrany nahita dia teno nijery ny fitiavana, nitondra sy nanova ny fiainako iray manontolo tamin'ny endriny tsy nampoisiko sy tsy fantatro ary nisitrako zavatra maro mifamoafo tsy fahitako. Ny tantarany navy-piainako izany ka atolotra nao ampity. Velo a! Velo! Andao aky atsaka. Izao? Za ihany. Asoe, andrasy vetivety kia. Dado, andeha karaha zahay. Mandehana mihitsy anaka fa tsy misy mihitsy koa na dia andro kanina aza. Foana mihitsy ny siny be taniko. Vetivety zay dada. Andrasy kia. Ndao e. Dia aizaka itsika ny andeha. Any Andoharana Tsinanana sa any Avaratra? Aleo any Avaratra kia. Miteza be any Atsinanana. Oay aky. Tsara ery izany andro izany a. Ny lanitra toy ny mahafinaritra sady manga. Angavo tsy ohatra izao foana aty amintsika e. Ary maninona moa raha andao hanasa lamba rapitso e? Rapitso? Ie. Ohatra ny tsy misy savony ao amiko nefa. Dadanevy aray savony a. Inga vao maraina be izy. Aninana izy? Ividy masomboly. Ka izy ve keo tavaverina raha tsy hariva? Ie, izay aloha e. Lala nefa ho tapakandro maisy taniko. Izay nitiavana tongotra. Radio Don Bosco. Dia ravaka pitsy izany tsika vao manasa lamba e. Sa hoany? Tsy maninona izany fa aleo izany andry amin'izay e. Mahafinaritra ery kia aty Andohasady izany a. Kiko. Tsy ho drivotra malefaka. Ny siokamborokely maro samihafa. Ny velo izao inona nofinofiny velo? Nofinofy ahoana fa tsy azoko. Nofinofin-dry rehefa mba lehibe, manambady, hiteraka. Ndriviko ka dia mampimeka. Sika angamo izao kely. Tsy efa mba lehibe any? Ndry 12 taona dia za efa 17 taona. Efa tovavy. Dia inona no mba fanindriana? Za aloha tsy mbola neritreritra ny izany anambady izany mihitsy e. Tohatra ny mampatahotra azy izany ko. Izany? Tadidindry moa zolon-drazafintsalama tao atsimonay? Zaza niarany lalao vovoka tamintsika ve ke tsy ho tadidiko a? Tsy lasa nanambady any andrefana be any izy? Ie, efa roa zao ny zanany. Nandalo tao izy afako maly. Ay, to tsy tazako. Ka andriny avoketsy tany ambany Atsinanana ko. Fa mety be ny tokantranony a. Lasa niova sy nivoatra be izy. Zany ve? Ie, sady mahafatifaty ery le zanany. Le vadiny koa tsotra be. Za kira misy mangataka zao dia andeha. Andeha isidina. Inona aloha no mampime andry amin'izany? Tovavy angeka ina atao tendrombohitra olona e. Alefa tenenandry azy nge mampime ahy. Andeha isidina. Radio Don Bosco. Ka marina izany ko. Andeha isidina. Andeha hikopa kelatra dia anara-bata e. Dia foindrilozana ve ki dada sy neninareo tsy salamo ireo? Ka za kosa ve aky dia hijanona eto Ambotsa foana mandrakizay? Asa. Za aloha tsy aleto izany e. Tsy fokilozana izany dadanay. Sady zarery ny zanany. Ary ndao andeha fa miandry an'ity rano ity zao dada vao hanokona le ravitotoako. Andao ary e.
Resaka fandriana daholo ihany moa izany rehetra izany saingy tsy araka izany. Ary tsy napoizina ny zavatra nitranga tao aoriana kely tao fa toa zary ny fanohitra tamin'izany aza. Ary ohatry ny manimanitra fa afaka izany savony izany a. Eno indringa e? Izany mihitsy aky ny fofon'ireny savony ireny e. Sady mandroatra be a. Jereo? Reny foana fitondran'ny dadanay rehefa miakatra any izy. Famboarina indreo ny aky ilay tetezanao maisy tamin'ny pita makany vohidro e. Nga? Dia manodidina aty Ambatoranga vao tonga any. Ka tsy vao maika lavitra be ve? Tena vao maika lavitra mihitsy koa. Dia mipita lakana izany? Mipita lakana. Aiza no hitanan'io rano mari be io? Atao beton dia mpiasa avy any Antananarivo daholo no manamboatra azy ao. Be vahiny be izany ao maisy tany ao? Be vahiny sady be fiara be. Efa nakopana azy zao. Ny andringa mbola hoelaka. Efa voakosika daholo koa ka. Manakopana indray tsy ela amin'ity rano be ity. Za mantsy mbola andeha hitango an'ilay tsaramaso ary ambany Andrifanarivo zao. Ka sahala ihany izany. Za koa aza mbola hiady vomanga rehefa avy eo. Maman ty miantso ty. Allô? Manaona maman? Salama tsara fa ianao manahoana e? Tena tsara be ka. Tsara be ny rivotra ty ry maman e. Sady mahafinaritra be ny tanàna. Mahatamana, mahateonina. Sao de tokony mba haka rivotra kely aty ary ianao io e. Ianao ve adaly e? Radio Don Bosco. Mbola hoe langany asanareo ty vao vita? Mbola misy eo amin'ny tapa-bolana eo fa ahoana? Anga mafy sy manano sarotra be e. Mafy moa tsy ho mafy e. Zany izy hoe tetezana namboarinako. Fa masefo ange de tsy de miasa akory e. Mibaiko andry zala fotsiny. Eny e, zay fa miantso fotsiny fa nala eloelo e. Aza malahelo fefo avy ahy e. I renina zao mba manala fahanginana tiako. Tonga matetika mitsidika ato izy. Misaotra azy zany fa sahirana izy. Zay fa mandra-piona ary maman, bisou. Bisou de mandra-piona miandry. Mino aho zao fa tsy de maman loatra ny malahelo fa i renina. Izy indray zao no manadiady azy hoe anga mbola ho ela ny asa. Roviana no tonga any sy ny sisa. Izy aloha de manana ny olo tsy manana raha zany antenainy hoe andefy mandriny. Ary ho disy fa anatenana tanteraka izy fa tsy tia azy akory a. Efa nazavaiko tamin'ny maman koa nge zany fa asy e. Inona ny ataony dadato? Ka mandreraka mihitsy ry velo a. Ikalamara ho aho efa tokony ikotrika fa tsy mety azoko ahako maditra mihitsy. Ka aleo amboariko ary. Zay. Ary aiza ny sobikany? Ry e, nataoko amin'ny zorotrano ry. Hitanao io? Firy moa zay ny atodiny ao? 12 reo ko. Asa na ho fohy daholo na tsy anaka fa ty. Tsy maintsy fohy ireo ry dada. Asa anakako. Ary aza taony dadan'izany ny atodiko fa tsy fanao a. Fa zao anaka. Raha pitso zao andeha asan'ilay tany ery ambody valandrefany ery a. Dia anaterana vary any zany dada? Ka iainga maraina mihitsy fa enjakenjana ny manao an'io asa io raha vao midanika ny androko. Io nga ho vita ny dada tapakandro. Eny, atao aloha zay vita e. Zay tsy vita anaka iverenana ny alatsinainy indray a. Ary andeha aniaka raha izany ka ataony dada loka rapitso. Marina mihitsy zany mandehana sady za koa anaka efa ela mihitsy zay. Radio Don Bosco. Lenako. Tonga andray ty ny alahady de mba repo. Mba tsy miasa mipiasa.
Andiny mba andeha jerijery tanàna any arangara riva. Iny mianatsy mihitsy zao mbola tsy nalehako mifanamboarana fa efa azo andehanana amin'ny moto fa aleo moto no etiko e. Ny andro koa tsara raha teo. Misy fiara tam'izany fa enondry aiza eo e, efa hoe izy ho ako teneniko mihitsy marina e, fa nijanona tapoka le izy. De fiara ho aiza? Ho ana tanàna ve? Asa Hatramin'izay niainako mbola tsy nahita fiara tonga taty Ambohitsa. Aleo rangahy ajanoko eto aloha ny moto hitazanako avy ety ambony ety ny akanton'ny natiora. Ndray tena idena faharoa ve zao hita amin'ny masoko zao sa ahoana e? Loha sa maitso mavana, foana amin'ny tomandavana. Jereo nge zany renirano mikoriana manjelatra ery ambany ry. Reo ala maniry sy voninkazo laza eny anaty bozaka maitso eny. Sady to manitra mimoza sy rozy daholo izay lalofako. Rinon'ireo amban'ireo ohatrany mahita olona anankiroa sa ny masoko ve no mandroa e? Andraso e? Eny e, tena olona ireo. Ary maka rano angamba n'izy zany. Aleo rangahy natonako eny e. Variana misango sy miresaka iry reto izy dia tsy mahita akory. Oay marina, olombelona ve ty sa zazavavin-drano e? Jereo tia lava ny volony tonga hatreny apotom-piandry. Zato endriny sy bikany. Tena kanton'izay zazavavy zany la. Tsy mbola nahita ohatran'izao mihitsy kosa ka. Velo olona aiza io e? Akory ny atairako sy ny akakako. Tsy mba tahotra tahaka ny any arsonina meniny tato anatiko fa fihetseham-po hafa mihitsy. Variana ny banjina nyity tovolahy hatrany ampaladika hatrany an-tampon-doha amin'ny sado kiraro hafakely. Ny pataloha Radio Don Bosco hafahafako, ny lobaka marevaka tsara loko, ny endriny, ny volony tena mihaingo fatratra. Mbola tsy nahita olona na tovolahy vahiny tonga taty an-tanàna ohatr'izao aho. Ary nahagaga dia izy koa mba nibanjina tsara toy ny nataoko azy. Hany ka raha vao nifanotsy ny masonay dia menatra sy nanotrika ny lohako aho. Tena andao andefa sao dia paka fo io. Tsy olony ratsy akory fa za matahotra nareo rovavy e. Manamboatra n'le tetezanao maisy tany eo zay dia mba mijerijery ny tanàna fa tsy miasa androana lady. Fa aiza kay nareo roa no mipetraka? Ary atsimo ary? Ay, misy tanàna ao. Ie, Ambohitsa. Ay ve? Tena mahafinaritra be aty aminareo a. Tsy napozika ahita-toerana toy izao a. Ianao zao ny vahiny sambany hitanay makaty? Zany ve? Eny e, lizy lavitra loatra angambany. Nefa dia tena toerana tsara. Andao andeha velo a. Velo? Ary iza le anankiray? Iarso io. Mba omeo rano aloha azafady alohan'ny andehananareo fa mangetahita mafy. Dia inona nefa nisotroanao azy fa ny rano atao anaty siniko ary tsy misy zinga ety aminay? Tsy maninona rehefa tonga lany fotsiny dia sotroko amin'ny tanany.
Okizay fa misaotra kea. Saika laniko ny ranondry. Tena hafa ihany ny rano andoharano a. Tsy maninona ka. Mbola novendry sa io rano sy feno mety ndrimody. Aleo ke amin'izao fa tsy maninona. Ary ianao izany ilay nandeha fiara enonay teo? Tsy fiara fa motoka. Najanoko ary ambony ery. Ay ve. Lasa ary izay fa veloma ianao e. Velomo velo sy arsoa. Tsy ireo ndrity izy fa mbola mijoro foana manara-maso be. Le fijeriny andry teo e. Ndry ary ny tena jereny fa tsy ndry aky fa tsy zazany a. Tena variana mihitsy izy. Ndry raha teo koa mandinika be azy. Sady tsy manala matahotra mihitsy. Tsy matahotra aloha e. Le fomba fiakanjony fotsiny nahavariana teo. Ary andao aingana fa tsy. Ndro dia manendika antsika eo io. Raha anao ratsy atsika veka izy tsy efa teo ihany dia maty ntsika roa. Sa iza no mahita. Velo. Tena tsy afaka atao tsaiko ny endrika ilay tovovavy. Tsotra, malefaka, tsara tarehy, tsara bika. Eny e, mety mahantra angamba. Zanaka tambanivohitra. Fa tena babo ny tanteraka aloha ny foko e. Tsy mbola nisy olona nambabo ny foko tanteraka tao anatin'ny 2 minitra toy ireny. Raha vao nahita azy fotsiny ny masoko. Tsy maintsy hiverina any aka. Ary ataoko izay ahitana azy. Tena tsy mety tafandry mihitsy aho zany. Velo. Ohatray. Fa ino ty mahavaliana anao alaka miteny aminao ane ahy. Oe. Azafady ry dada fa tsy henoko a. Ahoana hozy dada teo? Ka mandeana ho aho ilay vikely le satroko any ambony fa andeha ho any an-tsany ahy. Ay ve. Andraso fa alaiky vetivety ary e. Fa inona raha mahazo an'iny zaza iny? Marina raha tsotriny olona very fanahy zany izy tatoato izay ka. Mahagaga mihitsy ka. Ty ary dada. Misaotra, zay fa lasa Yo. Dia tarandremy so adinonao indray ny manome anina an'ireo bitro ireo fa enao manko anaka tao varim-bariana izay tatoato a. Enjery dada. Fananinona tokoa azy ahy. Tena tsy mitombona ny saiko fa any amin'ny tovolahy iny foana. Mieritreritra azy foana. Tovolahy vahiny. Tsy fantatra akory na ny anarany aza. Gaga ambany dada. Lasamborina matetika. Le hoe soroka tanatin'ny saiko mihitsy momba an'io azy. Ohatry manelingelina ka. Andao anampy anay aviketsaka i Velo a. Zao ve? Ie. Tena tsy afaka raha zao keka. Tsy maintsy anaty bary any dadany ambany tsy nanana fa miasa le tanimbary any izy. Zany. Amin'ny manaraka manome valitanana ndraiky a. Dia azafady kia. Tsy maninona kia. Lasa ary ahy e. Ie, mazoto kia. Sambany ahy tsy tafaraka ny aviketsa tamin'ny arso. Isatona miaraka fony izay roa. Sindrarara ny fanotona ka taone. Ary loko loha andeha atsaka fa atoandro ity ny andro. Iny eny Velo.
Tsy apoziny mihitsy azo hoe tonga ato ary aleoloha atsoko moramora. Velo fataitra dia nyherika fa atao taitra be ianao. Azafady ary manao velo. Manahoana ianao? Tsy napoziko hoe za matahotra fa tsy haninanao akory. Ary ay izay arysoa toy ianao rery no matsaka aty. lasa niavoketsy izy. Efa ono iza moa zany ny zokony aminareo roa fa toa mitovitovy. Zay sy arysoa nge tsy mpiravavy tapo mpiray tanàna fotsiny izay fa tsy mpiavana akory. Namana tsy mifakafoy. Ay ve? Ie. Ka eto ty raha tovoziko ny sindria. Oka zao fa aleo tovoziko ihany ka. Eto ty fa siny mavesatra be nge iny. Ka ty foana nge ny fatsakako dia ataonao ahoana ny fanovoranao nefa ianao manao kiraro sy bakiraro. Tsy maintsy hiroboka amin'ity rano kely ty. Radio Don Bosco. Metoka andraso nge. Zay ary ao amin'izay ary iny feno tsara zao ny sindry. Misaotra. Fa ono firomena damo zany nareo mpiray tapo. Zareo ny zanaki dada. Ay ve vavy tokana zany velo. Efa nisy zokoroa fa maty. Ndrisy dadanareo ary mamanareo rery sisa zany no ao. Zay sy dada ka neniko efa maty efa ela. Ndry ay ve azafady akia. De firy taona zany zao velo? 17 taona. Fa mba iza nge ny anarana io raha tsy mahadiso Atray azafady tokoa. Miandro no anarako ry velo Avy any Antananarivo zany nareo? Piasa amin'le orinasa manao lalana sy tetezana zay. Zay nge nahatongavanay aty manamboatra an'io tetezana simba ho maizitany io. Mijaly ny tatsaha mivezivezena mitondra ny vokatra fa efa imetsaka le tetezakazo ny tapaka dia tsy azo ny saretina andehanana kotsony. Dia tsy miasa zany nareo androany? Miasa foana isan'andro mandra-pahavitany io fa efa napetrapetrako amin'ny zaladolo ny zavatra tokony atao rehetra alohan'ny nandehanako aty. Ay, raha azoko tsara zany dia ianao ny lehibe andry zareo? Fa indraindray milatsaka tsy hatra manao ihany ka. Indrindra moa fa rehefa hoe sarotsarotra ny asa ka mety ampidi-doza dia za aloha ny tsy maintsy misatatra voalohany io vao mampidina ry zalandray. Fa mampidi-doza nga? Matetika nye misy tany miotsaka na hoe enjerany vato sy ny safodaz ny piasa na hoe latsaka ny anaty lavaka andry. Ay ve Oay fa tazomiko eleto indry so misy azy eo ny dadanareo ko. Mbola maiky andro ny sakafo ny afa izy miasa ny atsah dia anateram-bary. Ao ary aloha ndry atataoko Misaotra. Velo velo afaka mbola miverina mba tsiditsidika andry ave. Radio Don Bosco. Resaka amindry tsy mahafantatry indry moa fa tena tovavy kely tsara taringa indry ity no everiko hoe zazavavin-drano aho raha tamin'le voalohany iny. Aizako tena marina nge zany ry velo velo aho moa mba ho namandry zany ry velo aza siana kazany za nge tsy afaka hiresaka aminao foana sady lasa varim-bariana ao an-trano dia tezitry dadako. Zay fa lasa afa velo miandry. Velo maro velo varim-bariana ho izy. Midika ve zany fa hoe mieritreritra foana koa izy zany. Mety manam-pitiavana koa izy angamba fa tsy fantany. Velo tena tia azy Zany ve ny teniny tamindry? Eno Dia tsy nahatahotra ve kindry irery tany ampatsakana toerana mangina be tany? Tsy dia natahotra aloha
izy koa ohatry ny hoe tsotra sy tsara fanahy ihany rehefa nodinihako. Tena mitandrema ihany ry fa sao dia ho voafandrika amin'izany a. Izay ihany a. Ny ratsy ange tsy misy tandroka ary velo izay foana mba tenin'ny dadabe anay. Mba miteny ihany aka. Raha mba fantatry ary somantsy fa tsy mijanona mieritreritra azy foana. Sady tia hita azy foana. Fa inona ary mahazo ahy e? Radio Don Bosco. Aorinan'izay dia tsy mitsahatra ny tonga tapian-doha savony miandry. Ary nahagaga dia hitany foana ny misy ihany na tany ampakana kitay na tany ampanasan-damba na teny an-tsaha. Matetika moa dia izay sy aroso mitafaraka dia lasa nifankazatra be taminy aho. Ary ohatrany tsy nanano sarotra tamiko intsony ny resaka taminy. Mifampitantara zavatra betsaka izay. Hany ka lasa ohatrany tsy androko indray aza nahitako azy amin'ny manaraka. Aroso kosa matetika mangina. Tsy dia mitafafiry fa mihaino sy mijerijery fotsiny. Indray andro sendra zaharery no teny an-tsanakanana. Manao velo? Miandry. Fa toa tonga maraina be? Tia resaka aminao nge ahy. Ay. Velo a. Efa fantatro tsara ngamba ny toetrako nandritran'izay fotoana ny faneraseratsika izay. Fantapatatro daholo ihany koa ny momba. Laha tokana toanao ihany saingy manana sokovavy efa manambady kosa. Ary miara-mipetraka amin'ireny araka ny efa voalazako anao. Ary mbola tsy manambady aho. Ankehitriny Radio Don Bosco. Tokana ny vidiko tao anatin'ny maro ary tena babo tanteraka. Velo aho. Tianao aho. Resinao ary velo aho. Tsy aho eny tiako ianao ry velo aho. Tiako amin'izao mahay ianao anao izao. Tsy mitsahatra ny mieritreritra no andro manalina. Ianao koa ve mba toy izany? Valio ary velo aho. Valio akia. Za kosa ny tsaritina ny anana teo ny mpanjinasy. Fitiavana. Sao dia mba zany ary le namolovolo tato anatiko isaky ny mieritreritra azy aho. Le za tia hita azy foana. Fitiavana. Andriamanitro, tia azy koa ve aho? Tsy Tsy tia ve ianao? Velo aho. Tsy fantatro. Angamba tianao aho fa matahotra. Ry miandry aho. Velo aho. Velao aho ndeka. Lasa afa velona. Velo aho, raso aloha Rifatra tsy tana ny azakazaka nandositra toy ny anjehan'omby masika. Ary tsy nijanona raha tsy tonga tany an-trano. Akory nefa ny agagako raha vao tafiditra tao afa. Eto dada mipetraka somatsara ny andria ary ny mpanjina tsara. Dada. Izy nitovylany resaka taminao teny an-taninanana iny anaka. Hitako tsara ny nareo fa tsy nahita akory. Iza ho iny Tsy velo aho. Laha zao any marina anaka fa azavenonao tsy tezitra aminao akory fa aoka ianao tsy andainga zay ihany. Tsy fombako hatramin'izay nenako ny nandainga taminao ry dada. Miandro no anarany tovolahy iny. Avy any Antananarivo izy. Dia miasa manao tetezana ao Maestany no alehandry zareo aty. Dia honao ry velo. Efa elinareo zany no nifanerasera. Tapa-bolana angambo izay. Dada, aza matahotra ianao fa tsy sanikasika izy na dia indray mandeha aza. Na ny fandray tanana aza mbola tsy nataonay akory raha ny fankahita fa ny fampiarahaba-vava fotsiny. Dia inona no resany taminao ary ka? Zay koa zany reny mahavalim-balina anao isan'andro reny. Radio Don Bosco.
hita taratra be ny amin'ny endrika eo zany ry velo ah. Na dia hodinao tsy fantatra sy ferinao azy zanaka dia fantatro zany. Dada, tsy fidiny Zao nisy zanaka, fantatro ny ao am-ponao. Mifo mantsy zao ny fitiavanao ka zava-baovao aminao le izy ka mampatahotra anao. Nefa zao no izy tsy azonao sakanana ihany koa zany. Eo indrindra no ilana fitandremana anaka. Tsy atsampitsampy amin'ny azo tsy fantatra ianao. Toy ny afo mandoro io ary ianao mbola tanora saina loatra. Dia tadidio koa fa isika olona mahantra ty ambany volo kely lavitra ty tsy mbola nahita maso n'izany Antananarivo zany hatramin'izay niainanao ianao anaka. Tsy mbola nivoaka teo Toambody sa akory azako dinio tsara. Reninao tsy eo tsony. Zany ndray sady solondreny. Toko fa fantatrao zany. Tsy manan-janaka afa-tsy ianao ka tsy ho tiako ratsy fefary ianao Taorinan'izany teny tady zany dia ninitsy ny voaka ny trano matahotra sao dia fanehatra miantry. Ary raha voatery tsy maintsy mandeha dia mitondra ny ary sofoana ka mandositra raha vao mahatazana azy lavitra. Ndray andro tsy nampoisina nefa efa masaka angamby io laoka io anaka fa etano dia atokony ny vary Endry dada. Ary ohatry misy mandondony zany fa jereo aloha velo Manao velo? Miandry. Aonga dadanareo? Fa izy zany anako. Nahoana ny tsy ampandrosoana izy Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao tovolahy? Miala tsiny raha tonga aty amin'izao oro zao ny tenako Miandry no anarako ary namany velo efa nolazay ny velo tamiko tokoa ka mipetrapetra azy anaka. Eny tompoko. Ka ino ny zato vaovao ny tovolahariko? Tsy zany fa eny tonga manatona anao eto Radio Don Bosco. Rainy velo efa nitantarainy ahy ihany momba azy ary efa fantany koa momba rehetra. Tao anatin'izay fotoana fohy ny faneraserana izay dia aloha tsorina aminao fa latsa-pitiavana tamin'ny zanakao ary tena tia azy amin'ny foko tanteraka. Efa nambarako tamin'ny raha teo moa zany ka tiako fantatrao ray ny teraka azy koa. Zay no antony ahatongavako eto tompoko. Ka fa hono ary tovolahy? Eny tompoko. Fa nga dia lany ny tovavy eo Antananarivo ao dia aty anaty akata ty ianao no latsa damba ny veloka. Zay zaza tsy mahalala zay tsy misy akory tsy hoe lany akory ny tovavy any Antananarivo ry dada. Feno dia feno tokoa saingy tsy misy manaitra ny foko izy ireny taty amin'ny velo ny antefan'ny fitiavako. Aleo tsoroko aminao fa tiako velo. Ary sanatria tsy hoe anadala azy fotsiny akory fa tena maniry azy mafy mba ho ravaky ny tokantranoko raha sitrakao. Zany hoe vonona ny apakatra azo vady andefo mandriko Ankona fotsiny ara nandrian'izany teny izany. Aka ho vatony. Fanina nangovitra ny lohaliko ka namonjy nipetraka tamin'ny akalanaingana. Dada kosa nandritra n'izany nibanjina tsara ny andry. Hita soritra teny amin'ny endry ny akakana. Ka hono ary tovolahy? Eny tompoko. Efa mbandinianao tsara ve zany teninao zany ary aloha? Radio Don Bosco. Aka vady anjanako ianao. Ndrao manko dia tamin'ny mpitiavana fotsiny tianao la ka miteniteny foana. Tsy miteniteny foana zany ary dada fa tena vokatry ny foko zany ary efa nidiniako lalina matoa tonga eto manambara an'izany aminao. Velo ne ka zanak'olona tambanivohitra sady mavomavo no manitra olona tsy nandihy fianarana akory tsy mahay izay bisoba fa fotaka amin'ny laloviny. Ka andro dia ho diso fanantenana ianao anaka ka ho loza. Efa fantatro daholo zany rehetrarehetra zany ry dada fa tsy zany akory no ampemitra tiako izy na manitra ara na tsy mahay fianarana na maninona ary maniry hiaka vady azy
teo dia tsy naharitra tsony fa lasa nitsangana nakany an-dakozia dia navelako izy tatarery ny resaka teo nidoboka mafy loatra mantsy ny vokoka tsy tehen'izay toy antsony ny aneriko dia nivavaka Radio Don Bosco izay mahasoa taon'Andriamanitra na hijanona eto amin'ny dada na hanambady ny miandry sy hanaraka azy ny teo nefa dia nieritreritra hanaraka miandry dia andao any dada satria izany no ataon'ny tovovavy rehetra manambady ho vitako ve nisy araka ny dada ny feon'ny dada namerina ny antsoany namerina atao an'hevitra indray. Ahoana izay ry dada? Velo manontany anao tsara anaka. Eny dada. Tianao ve tovolahy io sa tsy? Izy moa le anaran'izay teo azafady? Miandry. Ka hono ary velo. Tianao ve miandry sa tsy azy? Nanompo masoko ilitana miandry aho dia nijery any dada ary niondrika avy eo. Nodry, mitenena aloha fa tsy za angenao nambady azy fa ianao anaka. Tianao ve ho aizy? Radio Don Bosco tsy maninona nge raha hoe tsy tianao fa afaka mionona sy mandeha mody. Teo nivoaka ny vavako le nanapaka ny fiainako ray manontolo. Tia azy fa izay ihany no tiako hoe anao anaka. Mahazo mivenany an-dakozia amin'izay ianao zany mandehana azy. Fotoana fohitaorinan'izay dia lasy miandry. Dada. Ahoana izay anaka? Inona ny hafarany resaka teo? Mba azonao ambara ve? Izao no izy anaka. Raha tena nambady anao marina izy dia tsy maintsy tonga mangataka anao eto fa tsy misy mitalibady sy lasam-body ondro zany. Dia ho avy eo zany zareo? Mosa, nilaza ny antso mindrenina izy ko dia miandry azy zany tsika. Dada. Radio Don Bosco Ohatry ny manjombonjombona nge zany fijeriko anao zany. Afaka mijanona tsy manambady raha izay ny sitrakao. Sady nieritreritra koa hoe ianao rery ve navelaketo sy ariako amin'ny asa rereto? Ianao ty anaka. Azao no izy na hoe na ho aingana anaka dia tsy maintsy andeha hanambady ianao. Tsy afaka hijanona mandrakizay eto amin'keto ianao. Zanaka vavy nge ianao manara-bady. Izany ny fomba anaka dia fantaro Ka ty izy n'Antananarivo nge? Ka any misy ny tianaoko, any zany no anjaranao. Ary maninona moa raha manaraka any ianao Ianao ty ry velo, ianao ve adaly? Tsy misy ray aman-dreny manara-janaka andeha hanambady zany. Dia ilaozako aiza koa ny trano Aliko aiza koa ny fambolena sy ny raharaha rehetra eny an-tsaha. Saka angamo ianao hijanona ela be. Izao fotsiny nataoko anao anaka. Vehivavy lehibe ianao fa tsy zaza intsony. Azonao zany mandehana dia ajao tsara ny tokantrano. Mahaiza mandefitra amin'ny rafozana dia tandremo ny fomba fiainany an-tanin'olona any. Azonao ve zany anako? Aza atao izay manaraka ny anarandrainao. Ary se hoe fa zaza tsara taiza ianao. Ny tokantrano tsy maintsy fiafiny. Dia tadito izay fa mahaiza mandefitra hoe ateo mitsodrananao anaka. Dia ho ambinina amin'izay rehetra nge ianao ary ahorona tokantrano soa dia maleova mahalasana Teny tomany sady nitoraka teny aminy ary nofihiny mafy teo atratrany. Tsy mba olona zatra mampiseho fihetseham-po dada saingy nindrotsaka teo ambony lohako kosa ny ranomasony tamin'ity indray mitoraka ity fa tsy tanany intsony. Fony 4 taona tamin'ny fotoana nandozan'iny anay ny tsaroko nisy fihetseham-po toy izao dia izao indray samba nisaraka tokoa mantsy izay mianaka. Vetivety foana nefa dia toy ny dada dia nakahery sy nananatra natrano nataony mandra-pahatapitry ny sakafo. Velo Ahoanaky? Marina tokoa ve fa andeha hanambady amin'ny andry indray aky? Eny aky efa niteny tamin'ny dada tao izy fa hoe ho avy ianao fisehoana sy hanapa-body ondry miaraka amin'ny reniny. Indray aky dia lozandriva aky izany izay. Lozandry ny tanànantsika. Izay ngamba aky ny lahatra. Ndry tinona ny risidina nefa dia za indray tia milasa loko.
eno aky ndrilena nanatranatra hoe tsy andahoan'ny dadanay sy neninay ka zay nga nilazahako hoe zay ngamba ny Radio Don Bosco. tsy maintsy mandao indray aman-dreniny sy ny tanindrazana anara-bady ny vehivavy. Rehefa tonga tokoa kile izy dia tsy hita izay atao a. Tena malahelo any dada nefa fa zao azo ndry antoka ve aloha fa tena tia andry izy. vava miandro mihitsy ny teny fa tia izy, sady mbola naveriny teo masony dady izany. Matoky azy akia ohatra ny malahelo indray ala hoe sika roa isaraka marina kiko zarery no andeha atsaka ny Andoharano. aza malahelo akia, manjary malahelo koa ny any atany lavitra any fa zao ki Arsoa raha tia andry dia jerijereo dada, dia raha mba afaka indry dia hampio izy amin'ny rarana dia amintsaka rano fotsiny aza. Aza matahotra kendry fa ataony toy ny tena ndria ho sasako koa ny lambany rehefa manasa nenay misaotra kiry Arsoa, za koa nge tsy maintsy hitsidika azy aty any zany tokoa ve? Eno tsy maintsy mijerijery azy aty ihany izay tsy miandry. Miandry? Manao ahoana ianao? Salama tsara ka. Vita amin'ny herinandro ny asa ty? Tsara zany. Efa ela kosa izay fa misy vaovao lehibe tsoko amin'ny maman Inona indray midina ty ianao ry maman Hidina ninona any ahy Kenao ary zany efa hiakatrako. Aty miandry anao ka misy zava-dehibe ilako anao nge aty Fa zava-dehibe ino zany ry miandry ka zao ary angatabady tsika. Maninona tsara? Tsara tare sady tsotra ny tsara toetra le zazavavy. Mipetraka aty ambanivohitra izy Fa lasa dala ve ianao ty ry miandry ka tiako izy ry maman ary izy koa tia Tena efa lasa dala misy ty zazy ty. Aty Antananarivo tovavy tsy tambrisainako any ambanivohitra lavitra any ianao no akavady. Tonga de tsoroka aloha fa tsy mila vinata avy any ry maman efa niteny tam'rainy angahy miandry antsika ary zareo no fisehoana sy anapaka ny vodiondry. Enao no te hisolatsorana tsy misy fiarana tsy misy dinikako. Aza manantena ho avy any amin'izany mihitsy ka tsy afaka mitaka an'le zanak'olona Ny adalanao problemanao zany. Tsotra ny teniko tsy makatsitraka an'izany esoro eo andohanao zany zazavavy zany de midia aingana ianao sao tavelany koa. Tena zaza tsy misy saina tsy. Sao ve ny toerana misy ady tambanivohitra nalaiko vady. Fangala ny tovavy eto Antananarivo. Raha tsy tia ny ireny izy tsy maninona afaka mitady hafa. Fa raha hoe vady avy any kosa tsy ikako zany ka. Tena intoetra maman indray tsy napoziko. Efa tena raiky tapisaka loatra ao an-tsainy le hoe anambady ny irenina. Tsy tia niny mihitsy ahy niny nataony. Tsy azo maman terena amin'izany ary tsy azo didina amin'izay safidiko koa. Enona de hoe reniko azy izy. Aiza indray izy no ahita toetran'olona toa amin'ny vilo. Sady tsara lavitra no irenina sy ireo zazavavy hafa indraindray ny amiko koa azy izy. Izy tsy maingy fotsiny anga. Tsy afaka hanary azy fa zay ataonao ry maman tsy raharahako hitako ny hevitra. I dada zaka ao am-piasana no andeha ho entika isolon'ireo ray aman-dreniko hanao fisehoana ny velo any amin'ny rainy. Dia tonga dia entiko manaraka ny vadiko raha vao mody any Antananarivo indray izay mamita ny soratra sy ny mariazinay. Raha napoziko izany ny olana nisy teo amin'ny andro sy ny reniny dia tsy ho nanaraka azy mihitsy anaty ety azy asa. Saingy tsy napoziko velively ka tara loatra vao fantatro ny marina fa mpidalaka leto ny sokona nanany bato dia tonga tao an-trano miandry. Andro alakamisy tadidiko tsara nanatitra akanjo vaovao tena tiako le akanjo fa
Radio Don Bosco. Parasy tanora midoroboka sady tsara ka endriana iry mitondra kiraro koa izy. Tsy dia avy fa somary fisaka. Dia nialatsiny taminay sy dada izy fa tsy afaka ho avy indreny ny fasahirana. Fa izany dada Sara ray aman-dreny eo ampiasany izany no entiny hosolondreny ny amin'ny sabotsy hanaovana ny fisehoana sy ny vodiondry. Ny dada moa tsy sarotiny. Nitaterana tokoa izany tamin'ny andro sabotsy io. Ireo ray aman-dreny Arsoa ihany moa no nantsoy ny dada hanatrika an'izany amin'ny avy aty aminay. Ireo fianakaviana mipetraka lavitra avokoa, tsy nisy tratrantso. Raha teo nitsorina fa tsy tia ny dada laza dia tapaka fa ny sabotsy heriny io izay sy miandro no hanainga ho any Antananarivo andao any Ambody Satateraka. Farisahirana ahitan'izany Antananarivo izany, tanàna malaza nefa andao any dada sy ny tanina alatsahany tafondroko sy ny gindrisy. Nahery ny fitiavany. Velo aza matahotra rehefa tonga antsika dia taterahana ny soratritsika izany dia alaitsika ty ve dada? Eny tsy maintsy alaitsika ty izy ka. Raha azo atao dia aleo dada sy Arsoa miandry velomy dada. Velomy izany zanako izany mbola ho tonga ty dada. Miverina mitsidika ny dada ty izany Eny anako. Dia izao no izy izay fa indray tsara dia tadidio ireny anatranatra rehetra efa nataon'ny dadanao ireny. Endry dada, tsy avelako misy raraka tany ireny fa aza matahotra ianao. Veloma kely Arsoa. Veloma kely velo ho tahin'Andriamanitra dia arahanja lasy sasavavy kia misaotra. Nitsarofo ireny afatra tamindry ireny momba dada. Tsy adiniko ireny fa zamanandry. Veloma ianao ry dadandria. Veloma anako. Dia matoky anao ny amin'ny vavy tokoka io ndra mise miandry zay mahazo mandry ny vato ianao raha ny amiko indray dadandria. Dia izao no izy anaka. Eny raha misy fanarahana tery izy ody fa dia aza ampijaliany izay mba hiangaviko anao. Samy nina aminao fa tsy ampijaly amin'ny velo izany ry dada, ary tsisy avelako ampijaly azy izany raha mbola velona koa ny haiko. Eny anaka misaotra anao lasa ihany ilay tokako. Tsy zany tomany toy izao ateo masony. Ka re izay dadandria, za mbola eto hanao izay vitako hanampy anao. Ka tsy fantatra na oviany indray vao hifankahita izay mianakako. Laza fa vetivety foana izy dia hiverina hitsidika anao aty ka. Asa re anakako. Ary mandehana amin'izay dadandria, efa difela ilay fiara. Aza matahotra fa mijerijery anao matetika misaotra. Eto le maizitany hita velo ty le tetezana namboarinay. Ay ve vita tsara kosa izy izany, ary be trano ihany eto maizitany eto. Fa ianao izany mbola tsy taty mihitsy hatramin'izay. Nefa nge dia 5 kilometatra miala eo aminareo aty. Talofony zaza mbola mipabena any nentiny mama taty raha araka ny fitantarany dada. Dia tsy nivoaka nambody satsony taty aoriana nafatesany iny. Dia ahoana izany rehefa miantsena? Dadanaivo, le rahalahy dada Arsoa no baka ty maizitany isan-kerinandro. Dia izy no ampitondranay azy entana ilainay. Inona moa fa sira, siramamy, savony, labozina, solitany. Ary ny fitafiana ahoana ry velo Dre mandeha isan-taona misy mpanakalo avy any andrefana na any avaratrany. Mandalo eto izy mitondra akanjo na lamba firakotra dia amin'iny no manararoatra mividy. Ay reto trano be dia be dia tseny. Jereo reto olona.
Any Antananarivo raha mbola manoatra noho izao. Zany ve? Trano joalajoala sy vahoaka marobe mifanaretsaka. Ho hitanao eo nge rehefa tonga antsika. Dia ny tranonareo ohatran'izy? Trano lehibe ihany atao hoe villa. Tsy tena hoe atapy-tanàna fa somary miataka kely. Dia nao sy neninao rery ve nipetraka amin'izany? Zany hoe misy fanampy fa voalasa voaingana. Asa zay maman rehefa nahita solona tsiko. Mama? Zay ny fiantsoko ao neny akia. Fa azo riatsona hoe mama fotsiny izy ka. Toetra maman any iny tsy mahatamana mpiasa rehetra tao efa firy zay. Sary hotony loatra koa nge izy iny. Engany ka mba tsy ataony ty zanak'olona ty Andriamanitra. Za kosa aloha tsy anaiky fa dia hiady zay mianaka raha ivelona ataony ohatran'ireny. Akory tokoa ny agagako raha vao niditra an'Antananarivo. Tola gaga sy talanjona fotsiny nahita an'ireto olona be dia be toy ny vitsika sy ireo fiara mifamezivezy, ireo trano maro isan-karazany mifanakaiky sy miantona teny ambony avoana. Radio Don Bosco. Ny atsara ny fitafian'ireo olona miaingo fatratra, indrindra ireo tovovavy izay nisarika ny masoko manokana. Nitaoko ny tabataba sy ny antsoantson'ireo mpivarotra, hany ka ny mihatra amin'ny andry nahita ny vitsika. Ny andry toa pensakely-dalana be dia be. Dia tsy very amin'izao ve? Ny olona ty fa maitsy injery ny lalana rehetra eto ka. Fa raha vahiny mbola tsy tatilo mety ho voan'ny tambery-tany ihany Za zany mety ho very aty eo. Tsy very zany ao ny vady malalako raha mbola eto afaza matahotra. Tiako ange ty velokeliko ty Tena tsara vitana nahitanao. Ny ontana ny foko nandrehan'izany teny miandry izany. Taona azy toko tanteraka adiniko teo dada. Iza tokoa moa no anapony zavatra hitrange no avy sy ny ampitso ny fony mistera tsy etakarina. Tia ny lalana mivily makaty amintsika. Zao no efa mba mijery sy mitady tsara fa sarotra akory nge makaty Misy an'ireo zavatra maniry sy voninkazo ireo hoe tsy amin'ny fiolana. Io ry velo no atao hoe voninkazo tanamasoandro. Dia tia mandady ny tiandray no antsoina hoe kapsine. Ary tsy mivelatra bitsy ny ravinala. Feno vato kely be dia be ny lalana miditra ty aminareo. Ty amintsika hoe fa graviaka ino anaran'ireny amin'izay dia tsy mamotaka ny lalana. Zay tombontsika hitan'ny velo io le trano. Fa toa trano ngeza be sady tsara tarehy miloko mavokely. Midina ary ao tantanako indry. Ataontsika surprise amin'ny maman fa tsy niteniteny ny andro nahatongavantsika andro any. Tonga soa eto amin'ny villa Capucine aloha ndry. Miandry. Bonjour maman. Bonjour ny zanako. Tonga soa. Fa manam-bahiny tsika. Vahiny izy? Izy izy no velo le tovavy niresahako ao maman tao anaty finday. Manahoana tompoko? Tsy namaly ny arahabako le madama. Hitako tena taitra sy gaga izy, nivandravandra ambony ambany. Avy eo dia kiriko. Izay mihitsy no azoko hamaritana azy ary venitra avy hatrany ny endriny. Fa ianao ve adaly entinao atao ina ty zanak'olona io? Vadiko lazainao hoe zanak'olona io ry maman. Andriamanitra. Ny fitaiko tany ny fisehoana sy ny vody io rehefa namaly tsy nentina andeha ianao. Ny antony dia satria tiako izy ary dia nentiko nanaraka ny vadiko. Maninona tsara hoe ry miandry. Ino ty lazainao? Tsy manaiky an'izany velively andeha tery-mody any amin'izay misy azy ihany zao dia zao izy fa tsy mila azy Ry maman, zange no anambady azy fa tsy ianao zany mila azy ary amin'ny mahavadika azy dia tsy maintsy mipetraka aty amin'izay misy izy. Fa ty ve tena zaza efa tena azo noty sa maninony? Tovavy ohatran'izao ve no alainao vady nefa mba olona ohatran'izao ihany ianao? Mba mieritrereta kely aloha Fa tovavy ohatran'iza hoe tsy tia anireny na raha ino mieritreretinao na mijery an'iny aza alako ivelo ny tiako. Ary tena efa nieritreritra tsara vao nanao an'izao fanapahan-kevitra izao.
ka za tsy mila azo vonato mihitsy ninona filazahanao na inona ay fa tsy maintsy izay tianao foana ve no vadiko aza atao an'izany ko sary mama tsy zaza kely tsony akory fa lehilahy lehibe efa 20 taona efa lehibe tokoa dia izay nanaovanao dido amikoatran'izao tsy misy asiny ary tsy misy fifanomezam-boninahitra tsony amin'ny mahareniny teraka aiza rangaha no misy an'izany hoe tonga dia mitondra vady avy any nefa anao tetezana no ale any ory mama nasaiko tonga tany kosa ianao fa tsy nety tsy efa niteny mazava taminao moa hoe angatabady sika za ve nanapo hoe ho tanterahanao tokoa le izy no heveriko fa vazivazy zavatra ohatr'izany ve dia anaovako vazivazy aminao tsy anadala iantso anao amin'izany ary raha ianao koa no iarana fantatro fa tsy maintsy itsipaka fa tsy hanisy vidiny an'izay fihetseham-poko akory no tsy pahako mihitsy tokoa ka olon-dehibe no efa nomeko toko fa anambady sy anaja ny zanany olona adaly zany zanako inona koa no alefako anaraka olona tsy fantatra ty fa zaza efa tsy tiana siariana zany raha ty hita mihitsy ny matambany votra tsy nandia fianarana n'izany olona zany fa manaonao foana ka mba fery kosa mivavanao ry mama tafa oatra loatra tsy rarahako zany tena menatra ny ty zanak'olona ity mihitsy marina ianao no teo menatra an'io fa tsy za mihitsy lepoka fotsiny anandrehan'izany resaka rehetra izany no fetoka ary toy ireny nisy tsela-balatra ireny tao anatin'ny masony mama miandry ny jery anokanangano ano sy mivarahontsana ny tao anatiko manontolo ary azafady aloha mba hidirana fa tena lanaky ny dita teraka izay ny ataka tsy vidiny teo amin'ilay varavarana ny tsorono sy mipahana ny mama miandry Radio Don Bosco saika ny famingana ny tongotry nandingana n'ilay tokonana namekitra mafy tamin'ny sandrony miandry any fantatro fiarovako nisy lefina nanindrona tao an-damosiko tao tamin'ny fanarahany maso avy aoriana fojery feno fankalana sy fahatezerana velo fa maninona ianao manjetoko toy izao tsy tezitra be aminao ve mamanao ay ve io ndray fa fombany tsy ataoko mahataitra ntsony fa vetivety any ange dia misinda fa ndry aza be eritreritra ka ohatrany tsy tia mihitsy ange izy ry miandry mody vavany fotsiny hoe fa masika berino mamanky niza tiandry niza tsy tiandry zavadindry jerena fa ny am tafitafy be ny fitiavako andry zany ato ny efitranontsika satria ato ny efitranoko ary andraso vetivety aloha jery sakafo antsika sy ndray any an-dakozia fa tena nona mihitsy ange izy zany ndry ary to ianao no manao lakozia ato ka efa taitra ihany dia nidinako fa izy io zany efa atao vady karana mihitsy rosokaniny eo ampandrina fotsiny atry ny maly sa efa tena andevoziny mihitsy ianao tsy zany kosa rery maman fa mbola vahiny izy aloha dia izay no anaovako eto vahiny inona fa asevy manao raharaha izy tsy zany ray no anompo azy ato anao mihitsy izy fahaza-matahotra ianao fa mbola tsy zatra fotsiny ange raha tsy ampanaovina avy eo zatra sa mananteny inona tsy misy piasa ato akory fa rehefa mandreraka dia mitokanina na andro fotsiny dia vita fa mamankoa ve aloha zany tsy nitady mpanampy ntsony atao inona indray zany sa anabe vilisy anatabava fotsiny ato ny vadinao efa eo ka aninona fotsiny izy ka zany ianao anakaramazy fa tsy hainao raha hoe mahita maman zany dia mba miara manao raharaha izy velo mba tsy hanaviany velo raha misy manampy sy manoro azy mantsy dia tsy mila an'izany ato trano ary tsy mitady an'izany ntsony aho tsy vahoaka be ngeno ato fa olona telo ka mba hatorotoro amin'ny maman zany velo amin'ny fampiasana fatana gazy fatana courant ny fer elektrika sy ny sisy maninona ka raha toronao izy ka zange olona miasa ary maman fa tsy mipetraka eto foany dia mialatsiny aminao aloha fa za ndray tsy manam-potoana ampianarana azy an'izany ka raha tsy olona tsy manan-katao ako mba be koa nge izay zavatra manahirana manokana eny ary tsy maninona fa za no ampianatra azy rehefa malalaka iny
Raharano ianaoko. Tena mbola tantarana ohatran'ny zazabody ny veranga tiako. Zany izy rehefa manaonao foana e. Tambany vavy tsy mahalala izay atsimo izay varatra no vadiana. Dia mbola very mamo amiko foana ve zany e? Eno ay e. Za foana ny kianao fa ho hitanao eo ny vokany e. Raha io indray aloha tsy ataoko tafapetraka eto. Tsy maintsy mody ny anaran'io. Ka zao tia jereo ndry tia no atao hoe fatana courant. Jerevo tsara atsofoko ohatran'izao fotsiny ty prizy ty de mirehatra io. Hitandry zay de apetraka ny vilany de atondray ndray no manasa lovia. Sasana n'ity éponge ty, asiana savony de kobanina tsara, de rehefa vita zay de atsiketo zao. De atondray ato no plakara, ato no ampirimy ny lovia rehetra. Jereo angeny anaovakao zay alahatra tsara ohatran'izao. Hitandry? Ny kopy sy ny vera ndray eto. Zay. Tadidindry tsara? Ie. Tadidiko. Fa itso a inony? Io ndray kifatana gazy. Fa zao, alio aloha amin'ny manaraka ndray manoro ndry tsara ny amin'ny fampiasana an'io. Mila fitandremana be saripaty mantsy izy io e. Andao amin'izay tsika sindray aloha andro loka e. Ai. Izy zany miantso zany. Tena George ty. Allô? Miarabanao monsieur George? Ka inona ny vaovao? Mitady Radio Don Bosco. Zao amin'ny fito sasany zao ve? Eny ara tompoko. Ho avy misaotranao monsieur George, mandrapio anary. Indri efa mifo. Ie. De karakara sakafo maraina. Ka zao kia. Za nde vetivety any am-piasana rehefa avy eo fa nareo sy maman rery no eo. Tsy janony ilany fa aza matahotra indri zany Mbola tsy vita ihany ve zaty sakafo aty zaty sa hoany? Manahoany mama? Io efa vita io tompoko. Bonjour maman. Tsy maintsy mandeha any am-piasana vetivety fa niantso tao monsieur George. Ay, avy aloha misakafo ary. Aleo kafe ary no sotroka rehefa tonga avy any mihinana. Fa nga misy kafe vitany akory ao e. Io vary sosoa io no nandrahoany taoko. Tsy maninona re zany fa aleo aho zany andeha any an-dalana any amin'ny sotro. Zay fa lasa aloha izy mialaka. Ndao ary. Tena maty no sariko le zanako marina. Tsy mbola nandeha niasa tsy nihinan-kanina zany ny zanako iny hatramin'izay fa naninona ny tsy napidina kafe? Ka tsy hitako angeny kitapo kafe sy ny vovo kafe. Kitapo kafe kitapo kafe. Kitapo kafe lohan'ny kialadondrony ity. Ny boiara ary ty no asiana rano de arotsaka ao ny vovo kafe rehefa mangotraka de tatavanina. Rehefa vendrana loatra masy de izay no alehany. Ity ny boiara ty mivaravana be ty sapoka ny masony ty. Ny vovo kafe ato ny fitoerany. Nitady fa tsy misy anotra fotsiny eo akory. Tsy misy mpanjaka eto Azafady fa tsy fantatro tompoko. Areza zao ny lokan'ity vary sosoa ty. Le ambondoko ao maly. Maninona tsara?
lasa endasy reto atody reto. Veloa mifatana gazy io. Ka zangery mama tsy mbola mahay mandrehatra an'io e. Ty mamamama foana eo. Tsy misy mamandry eo a. Ale teo tsara ao anatin'io lokelindry io zany. Za tsy niteraka andry. I miandro no zanako. Ary kapoy malaka eo atody reo fa matinao na e. Io efa natainko ny lapoaly misy menaka. Tena alany mama miandro mihitsy a. Zao foana ve ny azo ary efa tsy ho miandry. Tsy afa-manoatra. Nefa tsy maintsy mandefitra satria miandry ty a. Sady tiako koa. Saiko koa ny anandry dada. Mandefitra. Vita! Hodry. Ary toy ilozana mitomany sa maniny izy zany. Aiza le atody e? Eo tompoko. Io efa nentaniko. Andriamanitro. Ary to mety izy. Fa nanina ny dorana ohatr' zao ty izy kiala dorondro ty a. Fa ina mba zavatra hainy ty e. Io lero antirery io. May menaka ny tsy rarahako e. Atody evatra ve de dorana ohatr' Radio Don Bosco. Fa zavatra tsy nelambola ka io amindry e. Azafady tompoko fa tsy fananiko. Tsy fanahy ninninna e. Le afo lasa mandeha any fa matsiravina ka. Milelalela be le afo de mandehana de mijery any ty aza matsiravina. Sady tsy anao ninninny ty fa eto fotsiny tro. Lasa de miteny tenenao miandrenge e. Zao no nataonay atato an-dakozia hoe apedio indray izay mianaka fa angamba ataoko asa fotsiny. Tonga nga ianao? Ka isakafo sa hoana fa ty efa tazomiko fanatiny e. Meokely aroe. Ary aizy velo. Lasa niakatra any ambony any. Ary naro mianaka zany efa ninana. To be dehibe ty izy ko. Fa voko tsara daholo ka. Fa ina hono ny antsony Monsieur Georges anao e. Ka Monsieur Alexa sefo be anay mihitsy nitady ateoko. Ie, de aninona hono e. Ka loza ngery mamao fa saika alefa ny antaolany aro e. De andeha e. Aninona ny lavitra be mamao. Sady ray vola lasy tapany any foana. Zany ve? Lalana lavabe nge no amboarina any e. Kefa zany nasanao ko tsy hitako neke izay amalinao e. De ataoko aiza ary velo. Zanak'olona voasamba ny tonga eto amiko ve de ilozako ela be any sady. Nenao koa zato velo foana. Mijanona totokatrano ohatran'ny vehivavim-bahoaka rehetra izy rehefa toriny eny vady mivinina indray. Tsy ajanoko rery ato zany izy ry maman. Za nge no arahany ety e. Sady izy nge mbola vahiny e. Ka tsy hivoaka chantier tsony mihitsy zany ianao io nahoana moa tsy hivoaka e. Nangataka mba hifanakalo ny torina sy Monsieur Georges de za ndray mandeha amin'ny anjarany fa izy misolo sady za koa ny vao io ny tonga e. De rovino zany anjarany zany e. Mbola tsy fantatra re. Mbola mety ho elaela, mety efa vita koa ny soratra sy velo amin'izay ka. Inona tsara? Fa ianao ty ve de tena tapa-kevitra isoratra amin'ny vehivavy mihitsy e. Fa ahoana? Ohatra e? Nahoana no tsy soratra amin'ny vadiko e. Sady de mbola tsy misy ny zaza. De aza mana tena anatrika an'izany akory tena marina e. Or maman fa de inona mihitsy tsy tiavanao any velo e. Tsy tiako fotsiny te zay. Ohatran'ilay zavatra tsy tiako rehetra reniko. Zanak'olona tsy maninona anao. Manaja anao. So de mba tsy rariny loatra kosa zany ry maman. Tsy makasitraka azy ary miandry de ampy anao zay Tadio nefa fa zanako lahatokana ianao. Tsy manana afa-tsy ianao Andara mba tsaratsara kokoa no niriko anao fa tsy toy ireny mihitsy ka. Eny e. De hovitaiko samyreriko io zany ny soratroko inona moa. Za ndray tsy afaka hemitra zany tsony e. Zay ataonao e. De ny tsara nefa fa tokatrano tsodra ndray aman-dreny zany manahirana ihany Zay fa lasa eo ianao sy fletreretanao. Tena nahirana mihitsy izy zany. Tsy hitako mihitsy atao amin'ny mamantika. Tsy afaka ny amitaka an'le zanak'olona kosa aloha fa zay ataony ihany ranga de ataony e. Mino fa iova ihany izy rehefa ela ka hitany fa tsy afaka mivelo mihitsy
Ary Radio indray Don ny Bosco. vadiko aloha fa tsy midy avy any anatiny neny trano zany. Velo velo voay aky fa miandry any ohatray fa mandinona no midy amatrano rerato ianao Zany fa natory ka tsy maninona nge na tsy midy azy io raha matory ianao akatony fotsiny fa tsy misy miditra eo ty aloha misy mofo mamy kely no entiko anao misaotra. mirangorango be ohatran'ny olona nona be nge velo zany sa le hoe mofo tsy fahitany ve ka ahoana ki tsara ve le izy Tena tsara. Tena laniko daholo fa tsy nisako ianao. tsy mandinona ka efa natokako anao nge iny Andriamanitra fa nanino io tananao mipodrany be io ao jereko Mahay menaka tamin'ny zanan'endy atody io. andrekako io ve tsy anaitaina be tsy maintsy tsabony io fa tsy azo avela amin'izao andraso aloha fa misy pomady udimay ao aleo aloha alaiky vetivety ka zao ry izy mialaka manomboka mandeha miasa amin'ny latsana izao tena tsara amin'izay ny laka zany de mody atao ndray anao sa tsy modika miditra amin'ny valo dia mirava amin'ny 110 miverina indray mirava amin'ny 5 tony teo aloha ihany efa ela kosa ange zay nakongenao zay 5 andro ve de ela ary mamoa fa mba nisy hoe niainako kely koa sary aloha taorianan'ireny asa be tany maizy tany reny velo raha pitsika sindria mba hivoaka kely any amin'ny ville any jery tanàna dia sady mividy fitafiana ho andry tsy misakafo eto zany zay ry mamoa fa any amin'ny restaurant mandehana miakatra amin'izay raha fa hosasako ny vilia ny tanandry moa marary mandehana koa mamoa makainy hitanao ny ampireatiko an'io raha vao lasa miasa ianao za ndray tsitsitsitsy an'io zany Norakitra fahatsiarovana lehibe ho ahy io andro nitondrany miandry ihany voaka ny tsangatsangana io. Adiniko teo le toetra ny mamany miandry sy ny ati-tsaiko rehetra fa nifaly afanja teo ireny zazakely ireny ary sondriny ery ny tazana an'ireo zavatra hitako sy ny lalovako na ireo trano na ireo magazay maro isan-karazany na ireo olona mivezivezy be dia be sy ireo entam-barotra maro samihafa mbola tsy fahitany masoko. Ka no azavainy miandry atsirairay na ny anarany na ny fomba fampiasana azy. Ny fitianany zavatra maro koa ka nasainy safidy izay tiako na akanjo na kiraro na satroka no ny tonga ny atoandro dia nentiniditra restaurant araky ny lasainy ary to izay ny sakafo. No nefa dianody izay dia mbola ny fidianany an'ilay mofo mamy to le nentiny tamin'indray andro iny koa indrisy anefa afaliana serana ihany izany vao niditra ny trano tokoa mantsy izay dia efa nanomboka nanasy taitaitra mafy indray lasa ny mamondy iasa efa mifito mantsy izao aleo misy aloha mandeha aloha amin'ny embouteillage mandehana dia mazotoa ary misaotra
Lasa miandry. Ary inona natao nikalanianao ambony eo? Andraso leoko any. Fa inona n'le te anaty hoe? Aty angany raha to? Mbola mampirina ny fandrinanay tompoko. Tsy mila manao an'izany e. Rehefa tsy vita hatramin'ny maraina dia lasa midina. Mody atoandro miandry zany ny dika fa atao aloha ny sakafo fa mbola miverikariva izy. Aingane! Andraso aloha reto misy lamba 30 isy reto. Sasao aloha dia maika ahandro sakafo. Io ny borosy dia io ny savony. Tandremo sy atao ratsy sasa raha riva mipasoka. Eny tompoko. Rehefa vita reo dia tia ny laoka andrahoana. Atao hen'omby saosy dia tia reto ny karoty rapena dia atao lasary vinaigrety. Ahoana moa tompoko ny fanaovana an'izany fa tsy haiko. Asa! Za tsy manam-potoana anoroana an'izany fa atao veo e. Tandremo fotsiny sao mahay ao ny laoka ka dora koa ny tanan'ilany Tsy haiko zao, tsy hay ny ary. Zany ny adondronana ka maimay te hanambady aty arivo. Se, ary atao vengakaingana sao dia tsy vita ara-potoana reo e. Za apirina ny efitranoko. Masaka ve izao ry maman sy velo Ie, tao efa vitanao angamba fa mandro soa dia mipetrapetra e. Ary velo atao tsy mba miteniteny e. Izy nga moa tsy ohatran'izao foana rehefa tsy eo ianao e. Ohatra nitsirindrinitsy na anontaniana azako. Ohatray. Ao re, ao atao ty sakafo e. Ndre. Ary ny ty anaty Radio Don Bosco. Aize. Andriamanitro, tao karoty rony be. Fa baraka marina. Lasary saosy vinaigrety no hoe ataoko. Fa iza nanao an'io e? Fa nivadinao fa iza ndray e. Maimay ery izy hoe aleo ataoko. Tsy navelany kasika Ay ka tsy hainy akory ilay izy. Tena tsy hinana an'io kosa aloka. Ka tsy natoro ny maman kosa angambany izy. Natoro mihitsy izy fa nenao nefa dondrony. Lay hena teo aza atsy hoe atao saosy jerety izy tao ritra velona ohatran'ireny reny. Ao re any fa io leny efa ao e. Ao ataovy ny sakafo ry velo Aza menamenatra sy manjeto koatran'io moa e. Andraso fa anokana andro ray mihitsy ampianarana andry andro tsara. Voapasoka ve ny lamba e? Ie, fa ty iray ty no ohatrany tsy... Ohatrany maninona e? Ohatrany tsy haiko. Nanao an'ireo rehetrarehetra reo na haiko anao n'io anankiray io tsy hay. Atao fa io roby io mihitsy ake no entiko hivoaka amin'ny alahady zao e. Fa ino zany maimpireikina be zany e? Andriamanitro, tena nidorany kalavendrana ty le akanjoko tsara tare. Cochon, kinitony aty. Aleo mahandro ty fa tanana tsy maininino fa tsara zay. Fa every ty fa ohatrina moa nividianako an'io. Aiza tsony nahita ohatran'io rery Andriamanitro. Ka zanga efa niteny taminao tompoko fa tsy haiko io e. Fa inona ihany zany raha hitena ato e? Mihinan-kanina fotsiny sa manantena ny anan-karena? Ary lasa mandeha fa matsiravinahy e. Velo velo. Ohatray. Fa maninona ty kindria? Ay manasa dosy. Ndre. Ary maninona ty tanandry bandy be io Mainy fera. Hoe jereko. Andre tiako eo. To tena mibaka be ry velo Sady toy angamo mahazo lemana ran'ohatran'izao.
Jerevy ty izy fa mivoraka be. Mialahy mihitsy aloha ianao dia ajanona io ka. Eto makatra ty asiana fanafody. Fa tsy azoko aloha fa ahoana koa na mahazy any tapin-tanana be aty ohatr'izao fa tsy mazava mihitsy. Izany fa varim-bariana dia nisosa tampoka le fera dia raha ny tena izy nge dia ny ratsan-tanana ny tokony may raha olona mipasoko izany ary amin'ny sisa mitandrema tsara fa ohatra ny may matetika angendry izany raso aloha amboarina tsara zay ary aza-bandriana fa velo amin'izao fotsiny. Izy ty velony tsy misy voasasy reto lovia aleo ataoko irery maman fa marary be ny tanany marary? Fa naninona? Mainy fera hony tena mibaka be mihitsy fa nga tsy hita maman iny sady izy tsy mba miteniteny an'izany ihanyko. Mba mahagaga zany. Zany no toetrambadinao. Sao dia zany ireny mahazo tsiny mantsiko. Nareo konge masika loatra ohatra nataonareo an'ireo mpanampy ritra tato ihany nataonareo an'le zanak'olona. Aiza moa izy ny tsy atao ohatra nareo? Eny lazao fa za foana ny diso. Ny sitrapony rehetra ato efa arahana. Te hidina izy dia midina, tsy te hidina izy dia miletika ao ambony ao. Zany velivelo anao an'izany dia anaken'izany ianao. Tsy mino an'izany ary maman. Diso fantatro loatra nge ny toetranao io Ay, za ndray zany mandainga aminao. Sa inona ny tianao lazaina amin'izany? Mahaiza mifanaraka fotsiny nareo mianaka zay ihany ny ianao reniko, izy vadiko, tsy misy azoko arinonareo. Dia ho hitantsika eo zany. Za ndray aloha dia tsy maintsy anao toetra tsy zaka amin'io foana. Ny ialany io eto mihitsy zay ny tena tanjoko. Ary tsy maintsy tanterako. Andraso aloha. Efa mety ho tonga any am-piasany angamba izay miandrika. Ary andraso atsoka laniny. Velo velo! Ahoana izay tompoko? Ary toa mianatra ny be marenina? Mbola misolakanjo aho fa azafady. Sokafo tsara ary ny lava-tsofina satria ianao mbola tsy afaka andray rano hoy miandry. Tsy afaka nasa lovia vilany sy ny sisa zany ianao fa hoe misy fanafody hono ny tanana. Dia tsy mety za zany nanao an'izany rehetra zany. Ka dia voatery hifanakalo raharaha sika. Eny tompoko. Ianao ndray zany no mandeha miantsena ka indro ny arina, tia ny vola, dia reto ny lisitry ny zavatra vidiana dia mandehana ary. Dia aiza moa zany no hividianako an'ireto tompoko? Fa ity ve adala sa olona efa marary saina any an-tsena fa aiza? Fa tsy feno vatra koa any velany any. Zay lasa fa maika rehefa tsy fantatrao ny entana dia anontany mivatra fa tsy maintsy azo daholo. Laiko daholo reo. Eny tompoko. Dia veloma raha matoa. Ny ankabeazan'ireny entana ireny mantsy tsisy hitanao ety akaiky ety fa tsy maintsy mandeha lavidavitra. Noho izany na raha velo tsy mahita lalana mody intsony fa very na raha velo voadona amin'ny fiara any dia matesany koa Tena tsy mahita an'ireto entana sasany soratany mamato reto any Analakely no vao mety misy an'io. Aiza nefa izany Analakely izany? Aleo hiverina hodika dia anontaniako azy. Tena mahafana reto fiara be dia be reto.
Andriamanitra, saika voadona ny fiara marina. Midobodoboka be izany ny foko. Aizavy moa izany le lalana nandehanako teo. Marina raha misy tadidiko. Adiny roa tsara izay nandeha nankalana iny a. Nandaitra izany nitetika. Tsy misy ilaika akory renetany hoe fa Radio Don Bosco fanahiniako natao mihitsy mba hanahirana azy. Odry, tena miandry izany tongo izany. Fa ngah moa tsy hoe arivariva indray vao mody. Andry, fa iny ty atao mamamojaridiny eto ambaravarana eto e. Tsy tanao any nga velo. Velo? Fa lasa izy velo e. Nandeha nividy zavatra vetivety any amin'ny épicerie any velany any izy e. Dia izao tsy tonga ihany. Andriamanitra, izany ve tsy very any le zanak'olona? Asa? Tsy nahita azy any amin'ny arabe any izany ahy e. Ty lozanao ngery mamao e. Ka izy ange no mikiry andeha fa za efa tsy nety e. Hoe mba hiantra etsena hono izy. Tena vela no andeha. Ka afatotra ataoko ahoana izy miany dido any. Ery izany fa aleo aloha andeha hitady azy any e. Andriamanitra, tena tsy tadidiko ny lalana mody. Very ah, tena very ah. Dia inona izany ny ataoko? Aiza ny tany alehako? Izay rehetra anontaniako nefa dia tsy misy mahalala. Mandasy lohany tamin'ny farany an'ity olona ty any ahy. Azafady tompoko, sao dia mba hitanao le trano mavokely lehibe atao hoe villa trano Monsieur Miandry. Tena tsy fantanoana. Manozongozona ny lohany sady mipanjina tsara. Iverin'olona fahadala angamba. Dia ahoana ray izany? Miandry ah, miandry ah. Very ahy e. Very ahy e. Aiza ianao? Very ahy. Aiza ry velo ry Andriamanitra. Pio ahita azy. Sanatria raha maninona any le zanak'olona iny. Ny andro ty efa miariva. Tsy misy tany tsy voatetiko. Andraso aloha ka. Andraso aloha ivily avaty indray hoe. Sady ty toerany ty somary mandindindra. Efa tena mandeha miadana mihitsy aho mandinika izay lalovako rehetra. Hoay, misy olona mipetraka ry. Andraso aloha atonyanika. Hoay, tena ivelo, tena izy io. Velo ah, velo. Velo marina. Hitako ihany iareo lahy. Miandry. Miandry. Oka izay velo ah. Oka izay fa aza mitomany tsony e. Efa tia. Olofianako ny vadiko. Efa namoy foa. Radio Don Bosco. Tsy nanapony ahitanao tsony. Oka re izay hoay.
Za ve dia amelanao amin'izao naiza misy anao na hitetezako Antananarivo ray voatra aza sy anakaramaky manam-pahefandra. Tsy avelako very zany ny vadiko misaotra ary miandry aroko zay ary andao andeha amin'izay andaody fa hariva ny andro. Solo fa no dia lolo koa fa raha alina angambany aho vao tonga dia asy nahazo antsika. Fa hono ary velo fa dia inona loatra ny zavatra novidianao dia tonga aty amin'ny 4 kilometatra aty ianao tsy reto anaty aron-dreto andray reo velo na andehananao aty alavitra be aty ka nisy zavatra mbola tsy azoko fa tsy hitako teny akaiky teny ka zao ry velo amin'ny sisa avelao maman ihany aloha no andeha mandra-pahazatra anao tanteraka fa aza mikiry atsiana izany intsony ianao ianao nge mbola vahiny eto raha sanatry aza hitako nge Andriamanitra nofainy mamandray izany angamba resaka tany amin'ny andry zandray lazainy fanikiry andeha efa fantatro fa fananina tao mihitsy mba havery ary eny tsy hiverena kodiny an-trantsony izany mahita mety noriniko aza angamba ny ahodona ny fiara fa hono ary velo fa i maman ve zany nanome anao ny lisitra ny entanao vidiana ka inona avy zany aiza hoe hojereko very le taratasika sofa very le taratasy tsy dia ampiady any miandry sy mireny fantatro fa entana tsy hitany akaikina ihany ny sasany fa any amin'izany Analakely izany alany mama miandry alany ary iriny ho maty mihitsy aza ndry fa inona foana ny mampitomany anao nieritreritra hoe raha tsy tonga nitady azy zany ianao dia inona ny zava-nitranga velo aza mieritreritra n'izany ntsony aty ao miondany eto tsoroka eto misy zavatra tsy mazava amin'izao raharaha zao toy izany foana ny zavatra mahazo ara votsy ao miandry ampitondray mama miandry no mafy sy no mangidy ary sadionany fotsiny ary zany tsy dia tati-bolana ampiady azy mianaka ny antony dia miandry ary za koa tia azy ny tokantranoko fiafiana hoe dady zay ary tsaroko foana ny teniny dada to malahelo azy tampoka to tia hita azy zany to tia ho dijery an'ilay tanànanay Ambodisa indre n'izay ilay tanin-drazako dada any ianao izay Dadandria fangatsy ato ny totsy mamaly tena tsy atoko fa lasa iza vao maraina ary dadandri ry mitokoko iry atsimotrano iry izy serety izy fa lasa avy nany be sady mitanondrika fantatro
fa malahelo any velo indray izao izy. Dadandry oa ohatray ay ve ianao anako? Manao ny Dadandry? Manao anaka Dia inona indray izao ny ataonao lasam-borona vao maraina eto? Mieritreritra ny velo indray nga hitanako tena malailo an'ilay tokany aiko azy asoa. Asa mba manao ahoana re ilay zanako any? Dadandry aza lahelovana lava ohatr'izao izy fa manjary marary. Ka tsy hitany anako. Efa iny ampelantanan'ny olon-tiana izy izay sady tia azy. Tsy misy zavatra tokony ampiasa sainanao izany. Karaha mba izany tokoa moa anaka ninonako. Fa inona ny eritreretinao? Hoe mijaly ve velo? Asa anaka iza moa no mahita izay any? Dadandry aza mamosavy eritreritra amin'ny zavatra tsy mari-pototra sy tsy misy dikany ianao. Ka izao ny ry asoa izy ty to tsy mba tonga mitsidika araka ny lazainy akory ange. Efa 3 volana izay no nandehanany ve anaka? Mba ho lavo avy re izy ry Dadandry fa za manahy ianao fa ka ny lambana ho sasana aloha ny atongavako ay ve? Fa alohan'izay angalako raha vetivety aloha ianao ay andao ary ho any an-trano andao any an-trano. Tsy atao imason'ny Dadandry aloha fa mazako aza mba lasa eritreritra ihany. Farafaratsy ny velo efa tokony mba ho tonga na dia hoe indray mandeha mijery ny rainy fotsiny aza. Mahagaga raha ny toetra ny velo sy ny fitiavan'ny dadany. Tokony tsy hanao an'izao izy. Andeha asa aloha akia? Efa vita ny kafe sy ny vary sosoa. Dia ireo fa nomaniko ireo ny akanjonao. Velo fa maninona ianao izany toatra niatsatra be ny fijeriko anao. Tsy maninona ka. Ohatriny hoe ratsy toromaso kely fotsiny alina. Nefa ny dia tena niesona be mihitsy ianao Velo aza manafinaretina mihitsy raha hoe misy mahazo anao mba mora mantsy nitsabonanao amin'izay. Tsy maninona aho zay fa mandehana midina amin'ny sakafo sao dia etazy. Eny ary. Tsy miteniteny tamin'ny andro mihitsy indrindra moa fa tamin'ny reniny. Radio Don Bosco. Miandry raha teo hatramin'ilay sasaiky veriny kantsy tonga ny miandry noty tao hatramin'indray. Fo maika nampiseho toetra fahafa tamiko raha vao tsy eo miandry. Lasa miavinavina be sy milongolongy ary tsy mamaly an'izay teneniko akory izy fa toy ny tsy nisy teo anatrehany. Niezaka nanao ndraraha fanaoko isan'andro ihany efa kanto tamin'io teo am-pisakafananao toandro io mihitsy dia tsy azoko nafenina intsony ilay aretika. Vao nandeha handrapaka vary iray sotro aho dia nisonitra tampoka ny ambavavoko ary nikoropaka ny ala teo amin'ny latabatra. Azafady. Velo fa maninona ianao Tsy afaka niteny intsony ihany nefa fa saika tsy tonga tany amin'ny tosy sady nanampina ny vavako. Velo fa maninona ho any ianao? Tsy fantatro. Misalebolebe foana dia fanina. Andao any amin'ny dokotera zao ka. Mama miandrika io sady tsy niteny tsy nivolana fa nivandravandra be nandinika tsara ary hita ho tsy faly ny endriny. Toa ohatry ny mahalala zavatra izany izy. Mitoejaza Velo ry maman. Ay, efa fatapatatra ihany.
Tena zay ary le fanahiako. Andray zany afaliako marina. Velo oloroako mihitsy mivadiko be voka nge ianao Za kosa ny ena to faly sahirana teo. Be voka. Misy zanaky miandry zany atao kiboko ato. Faly be tsy voniko izay te andia miandry nandehan'izany. Mama kosa to vao mainka nanjombona ny endriny jery fa tsy mba faly ve maman iteraka za lehilahy tokana anataranaka ary tsy maintsy ataoko maro omen'ny trano ka misaotra anao Andriamanitra. Za ty miretirety ataoko inona koa izay taranaka avy amin'ny kalanina tsy mila korana tsy anana azy andraso fa tsy maintsy ataoko izay fomba analana an'izany zasy zany. Fa inona natao ato nefa ndarato hoe fa zavitandrika alany ity ka ohatriny te andobe raha vao mihetsika te zany daholo no ety ny vehivavy be voka rehetra fa tsy zany tsy anaovana ninina rika alany ity za daholo zany sady avy tianao raharaha rehetra ato trano ato. Tsy zany fa makaina kely fotsiny ange mandrapijany le fanipanina. Tsy misy fangalana aina mihitsy akory lera mandeha ihany andao midina fa maika. Eny tompoko. Zao za no andro sakafo borosy daholo ny trano rehetra hatrany ambony ka hatraty ambany afa-tsy ny efitrano ihany ny tsikasiana. Ahoana hoe fa kialakety ve marenina sa averina impiry borosy daholo ny trano rehetra ary ataovy mangirana aingakaingana. Eny tompoko. Io ny vary natao kely mihitsy na ny laoka fa ny olona be voka tsy manabe zazakibo zany ny fomba ary tonga dia hany fa za miandry miandry fa mahasafotra raha vao tara sakafo yes ndrô mantsy hitany miandry eo raha tratrany hoe zao ve ny vary omeko ambadiny mbola hoay zany novako azy mbola tsy omeko hanina mihitsy azy. Velo me mahingy ny fijeriko ndry zany fa inona ny tiandry hoaniny ny vehivavy be voka rehetra mantsy manana ny maharatsiana azy daholo. Tsy fantatro zavatra marikivy aloha no ohatra ny tiako zao dia hitondray an'le gato vidina ho ataloha reny rehefa mody ianao fa nona be nona fa nga ianao io tsy misakafo tsara ka tandremy fa ilainy zany amin'izao toe-batanao zao. Mihinana ihany fa za le mandonga dia tsy mipetraka ato amin'ny vavoniko izay hoaniko rehetra. Ay tokoa moa eny andraso fa hitondrako ianao ary tsy gato ihany fa zavatra be dehibe dia hoan'ny rirery ato fa tsy zarazaraina aminay amin'izay afatra ratsiana tsara ndry zany. Misaotra miandry tsy misy fisaorana fa ianao koa ao aloha biso aloha mba falifaly rehefa eo miandry raha mba fantany mantsy fa tsy omeny mama hanina angeny mankay vary ray sotro be sy fongakena ray izay ny sakafoko isan'atoandro izay no hoaniko aingana no maraina dite tapako ny kopy sy tapa-mofo kely efa maina ary izany koa no mahafana matetika ny ariva eo anatrehany miandro fomba afaka manara-pora tonga aloha izy. Lasa vilany be nge mahalalako izany miandry ahoana ke sao dia tokony mba handeha jery an-dada amin'izay tsika ohatray tokoa
Tena hatramin'izay ny tokony nataontsika izany ka tokony nampatsiavinao angy. Ka tsika samy varianako. Zao nefa mety tsy hataty voyage lavitra intsony ianao satria be voka. Zany ve? Fangainao tena malahelo azy mihitsy. Ie, efa mba ela izay nialantsika tany izay. Eny marina aloha izany. Zao reky ianao tao. Aleo rehefa teraka ianao dia makany tsika. Hoentsika any ny zazakely sady ataontsika surprise aminy. Tsy izay mety. Za koa mantsy miasa foana fa amin'izay maka congé ange. Eny ary. Miomina tamin'izany teny miandry izany ana dia nalahelo mafy any data aza. Tsy afa manoatra nefa ho aiza moa momba ny toe-pahasalamako indray dia ny afaka tsikelikely le fanina sy ny salebolebo araka ny tombony kiboko. Tsy nampefiny miandrika eo fa nitondrany an'io karazana sakafo be otrikaina rehetra io. Izay hoaniko manokana any ambony mangingina. Hany ka tsy tena iloatra na ratsy sakafo aza no maraina sy atoandro. Tsy naposiko zava-doza ny vokatra izany rehetra izany. Ary tio ato arakaraka ny tranomezako azy hanina ny voamaika mahazo ainy. Sa mihinana zavatra mangingina any ty. Reny zavatra hita miandry ao anaty sachet isaky ny mody reny, inona reny? Antasana nga tsy kiloviko mihitsy rehefa lasa miasa miandry . Eny fa lasa miandry. Ary andrasy akarako moramora amin'izay tsy kilovako azy fa mihidy amatrany reo kalaniny iny. Ary eto amin'ity lavaky ny lakile ty ano hijery. Io eo fa mipetraka ambony fandriana. Ino ty ataony? Manokatra an'ilay sachet. Ino reny nalaina ao anatiny reny? Yaourta dia mofo dipaina. Radio Don Bosco. Ary iny fromage. Oka fa mazava amiko. Zao no izy. Hitondrany miandry sakafo manokana amin'ny vadiny. Na za reny aza tsy nataony miandry an'izao. Ary mampirehitra natezerako zao zavatra zao. Kalaniny ve no indraindray natao trano ato, ohatran'ireny hoe mpanjaka reny. Aleo hiala moramora eto amin'izay. Andeha hivoaka etsena. Tokony vidiana tsikelikely amin'izay ny lamban-jaza sy ireo fitaovana hoentinao hiteraka ange dinzoro sy velo Ka andeha tsena zany? Andraso aloha rapitso rapitso mantsy sabotsy dia tsy miasa. Zay fa andeha hiasa aloha ao biso kely aloha mivadiko Andeha nga? Tia kafenao ary? Efa vita amin'ny mamantato. Misaotra ary. Inona moa no isaoranao Ny eritreritra hoe efa lehibe ny kibony velo dia manano sarotra azy ny kenikeniny. Tena niova tokoa ve maman sa me tsara velatsy dia gaga. Asa engany. Zay fa lasa rato andro indray. Iyo. Lasa iny miandry. Aiza amin'izay ilay zavatra to so midinao ihany iny. Tena sahirana koa maly vao nahita an'ity. Somary lafolafo fa tsy maninona
Ary aleo tanterahana amin'izay ny tetikady. Araraka ato anaty tenika laniny io aloha. Ie. Zay. Tsy ireny lelany akory fa mamimamy ihany ko. Tsy dia atao be ronono. Zay. Izany mofo. Ie. Confiture natao fa atao adalana io izy iny ko. Dia asiana an'ilay izy kely ihany ko. Zay. Ao, vita. Efa vonona fa leo modatsona amin'izay. Ory velo a! Miantso angamba amin'izany? Midina amin'izay fa mankatsika le dite. Ie, ho avy ahy Io kia, io ataovy dia masto fa le confiture tianao mihitsy koa io, Ay, misaotra. Ora ray ihany no meko anao dia vita ny ady. Miala tsiny fa tsy maintsy nandray an'izao fanapahakevitra izao aho fa tsy afaka hiara hena aminao mandrakizay eto Ary tsy tiana taranaka avy aminao izany koa. Zanako lahatokana iny tsy avatotro aminao Maninona ary azany? Aleo aho hiakatra hitsotsotra kely mihitsy ka. Mety visana angamba. Afaka roa volana sy tapany amantsy vao tokony ho teraka. Radio Don Bosco. Tapatompona teo am-pandriana kory nefa fa vetivety teny tsangana. Ny nanaikitra mafy ihany ny kiboko. Ny okoka nandoa fa tsy nisy nandeha akory. Atsatra sy tera-tsemboka. Marary ahy marary miandry aizinareo maty dada maty ahy Andriamanitra inzany fa misy zavatra mandeha tora misy raha mandeha mama fa misy ny mikala kely ty marary ary mama jereo fa misy io fa torana dia atao ony io diniko dolo indray le dosie tena ilaina. Efa tonga tany am-piasana veranga voatsaroko. Miandry Maman, fa misy inona Andriamanitro, velo fa manino ny velo ry maman? Tsy haiko fa torana teo izy vo eo io enao mihitsy izy vo velo Oay, loza, tena tsy mahatsiaro tena mihitsy izy fa naninona reny vadiko Andriamanitro. Raha inona daholo ty? Tsy ao aloha ibatako azy angany tsy maintsy hoentina any amin'ny hopitaly zao dia zao izy. Andray, velo fa naninona tampoka teo reno ravako. Engany Andriamanitra ka tsy ho diso tara loatra. Ahoana ary to tena tsy nody mihitsy miandry fa mijanona any sady tsy niantso koa. Midika aloha izany fa mbola mitsabo raha nisy vaovao ratsy tsy maintsy mampilaza ahy miandry. Dia inona moa izany nataoko raha tsy nahomby ny tetika raha iny? Andraso aloha fa ho hita eo ihany izay hafarany. Ary misy fiara tonga izany miandry
Miady amin'ny fahafatesana ny vady aman-janako ry mamoa. Zaho kosa aloha anao izay farahieriko rehetra navotana ny an'izy mianaka. Raha sanatria misy mahazo ny an'izy ireo dia tsy haiko tsony koa ngamba izay azo aho aloha. Fa dia efa mampilaza aminao aho izay. Inona tianao ambarano izany? Asa, zavatra nohaniny no nahavoa azy. Karazana fanafody mahery vaika. Izay ngeny mahagaga ahy. Eny, efa napetraka eo am-pelantanan'ny profesera faran'izay mahay indrindra izy. Efa niteny tany am-piasana fa tsy afaka hiasa mihitsy. Aza misahirana manatitra sakafo. Tatandrio hotondrahana ihany ve ilay anana any ambany andrefany? Hadry, fa tsy ao anga Tatandry. Salasala lodalovana. Andraso hidirako mihitsy. Tatany velo Ray, tena tsy atao ambany fa any ambony angamba. Ohatry tatany velo Ay, tombonika be. Andriamanitra, tatany velo, maninona ianao? To tena mangovotra be sady tera-tsemboka be izy. Ory Tatandria, marary anga ianao avy anako. Ary lanitra. Dia inona reny ataoko anao andraso aloha atsoko tata sy neny ka. Manahoana dokotera? Nanahoana ny vadiko? Aza taitetra anao Monsieur Miandry. Alaminy ny sainao fa tsisy atahorana intsony ny aminy. Izy mbola reradreraka fotsiny. Matanjaka azy izy fa raha tovavy hafa dia asa angamba. Ary ny zaza ao kibony. Eny ny zanakay dokotera. Izy koa afatra soamatsara. Fa raha tarakely kosa aloha nareo dia mety tsy voatazony ilay izy. Misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao dokotera Denis. Inona moa ny saoranao Ny any adidiko no nataoko manavotraina. Fa hono eny dokotera? Fa dia fanafody inona loatra reny no any na tonga an'izao dia tsy fantatro mihitsy re dokotera. Zany mety mifandisy angamba fa tsy hainy tsara no mamaky ny soratra. Zava-doza raha ohatran'izany mantsy Zaho aloha mino fa ivelo tsy sotrosotro foana ohatran'izany. Misy zavatra mampiay aho. Zay fa lasa aloha Monsieur Miandry. Eny raha dokotera. Tena nahoana ianao izay ry Tatandry? Efa tsy dia mangovotra intsony aho anaka dia saotranao anaka ny saina nikarakara sy ny tsabo. Tsy isorana izany fa ataovy toy ny tena ny velo ihany re ary Tatandry. Ka raha anakako. Tena tsara aloha rehefa mba ny tsara ianao. Izay kosa aloha Fa tena entsana ny nahazo anao teo tazo mahery hono izy le ngiarakoty zavim-panao roakandro. So fa hainy tsara ny tsabo azy. Izay kosa aloha raha tsy nisy an'ireny tambavy sy evoka ny sesisesy ireny angamba anaka dia asa fotsiny teo koa moa ny otra dia mba maivamaivany. Sika tsy mba nahita dokotera tsy inona fa dia ndrafiky ny potsy sy ny romba ary ny ravi tsara, ny fanazava, ny mandrava sarotra sy ny sisa. Ka tsara ngereny anako. Izany mba azo maniry fanaofana fody ety dia ireny no nampiasainy. Dia saotra n'Andriamanitra ko. Raha maty teto angamba dia tsy mba hita an'ilay zanako akoriko. Ianao aza miteny an'izany ry Tatandry. Nga fantatranao. Izany eritreritra izany any angeny efa mampanavy anao Zaho mino fa tsy maintsy mbola iona soamatsara nareo mianaka. Engany anaka. Zay fa lasa aloha andeha hiady mangazo Andao azy anako.
Velo manao ndry mianjy saika maty okizay zany avako zany efa tsy maninona tsonga ianao zao ivoaka ny hopitaly tsika ara-pitso fa ianao zany dia tsy nandeha niasa mihitsy ka ataoko ahoana ny fandehanana miasa ny Velo nefa ianao vadoka raha miady amin'ny fahafatesana ataoko ahoana ny fandao andrisiny zanantsika ao kibondry fa isaorako an'Andriamanitra lehibe aloha fa avitra soma tsara ihany nareo mianatra miandy ahoana kiry Velo hiavitra anao tao anarany na vavikely na lahy kely tsy maninona tianao ve tsy maninona rehefa zay ny tiandrika fa firy andro marina moa zany dia ty 10 andro fa ahoana ary Velo nisy fanafody no hoaninao anga fanafody tamin'le maraina namparary anao iny sa inona no hoaninao tsy ninana fa tsy diteny meny mama ihany dia mofo confiture dia izay ihany atsasakadiny taorian'izay nanomboka narary ny kiboko dray marina dia ho samy mama ve ny hanao an'izany sanatria tsy ohatrany tsy tianao an'izany miandry fa tolatsaka ny ranomasinao fa misy inona diso faly loatra fa voavonjy ihany nareo mianaka ary ao aloha merena ny sakafo taorianany voako ny hopitaly dia nisy fotoana ny tao amin'ny efitrano mama taon'ny resakela be mama sy miandry zahay tsy andan'izany mbola reradreraka ka tsy nahazo aina netsiketsika firy dia laza tamiko miandry fa tsy andeha hiasa mihitsy aloha raha tsy efa mahita kisym-panampy fa hitady izy herinandro taorianan'izay tokoa dia tonga ilay vehivavy hiasa Soary no anarany 20 taona izy matanjaka tsara sy efa zatra manao raharaha niova ny fihetsiko mamadamiko hatramin'izay ny fampiresahana izy sy miandry mangina izay sy indrindra hatramin'ny nahatongavany Soary tsy nanao fiteny mahery na nikitakita-tsony izy fa nitandritandrina tsy karitro tamin'ny fijeriny ihany nefa fa tsy mbola niova ny tsy fitiavany za kosa tsy teny ndraika na niasa saina petsony niopana tanteraka amin'ny fotoana haterahako izay efa akaiky tokoa mantsy ny eritreritro rehetra ary niomana ny amin'izany dia teraka soma tsara tokoa tapabolana taorianan'izay ary teraka lahy kely akory ny hafaliany miandry nomen'Andriamanitra ny farany malalako ndray ty zanako ao lesy alaloha raisy ny dada ary avitra kely ny aiko mitovy be aminao mihitsy ty izy zany ve eno natahotra ny tsy ho zanaka dada olona ndro akory ny hafaliany miandry nanomboka teo dia tsy andriny izay ahatongavany avy any am-piasana ary tara izy vao miala ao an-trano fa ilozany mitrotrotro sy mandrotsirotsy any avitra nahafatifaty tokoa ilay zanakay ary namama aza mba nisafotsy indraindray ny takolany rehefa eny atrotrony miandry izy tsy nisy kosa ny arahaba na tendray-mbava momba avy aminy raha nody avy any amin'ny hopitaly ary na nijery maso aza toa tsy nataony akory fa nahita felantsiny tamin'ny zanany foana izy tsy dia nasiakolana nefa izany fa loatra ny foana mivady mantsy nahasombony aina
Ahoana reo ozy dada raha mahita ny avitra dia asa fotsiny angambany sady andeha hijery azy any mihitsika izao. Mbola namboatra programa kely fotsiny ahy. Ny tena mety aza zao dia hoe ahoana? entina miakatra ty mihitsy izy hijery ny trano. Ny kopianao koa mantsy tsy maintsy ilaina fa hikarakara ny soratra tsika amin'izay tsika. Radio Don Bosco. Soratra engane ka tsy ho tanteraka izany. Za mory avitra kely eo. Isoratra dada sy niny dia alaitsika dada Berandry. Fa atao taizavalenga izy ty raha miandry aleo mba horotsorotsika izy ry maman fa andeha asa nge kelikely eo ka raha vita indray noatra izao moa izy ka ninone. Ka rehefa tsy vita ve tsy mba ho raisinao indray zavy kelinao nge ty za ve ny mbola mahananaina trotrotro sy taizandray tsy vitako izany ry miandry fa nahoana kosa ry maman fa nga moa ianao antitra no tsy havita an'izany. Ataoko ty voavalo amby 7 taona ianao io zao. Efa fatsy vao ary tsy nitaona koa ninona fa niaina rangaty fa ny ahy ange ny fitenenana ihany zay ataonareo fa ianao ihany no ilantsa ny vokany io anga ho kely foana ohatran'izao. Samba indray mama nanao esiesy teny taminay tamin'izay sady nampiseho endrika tsy dia faly asa amin'ilay hoe haka ny dada sy ianao misoratray angamba tsy nahoako anefa izany. Dipoka loatra ny afaliako sy ny asambarako mantsy teo anilan'ireo vady aman-janako. Indrisy anefa aika ny serana sy nandalo ihany izany afaliana sy asambarana izany. Masoandro mibalika sy lanitra manga nodombiasa ny rahona mainty ny kitroka tsy nahitako an'izay lalaka liako tsonina etsinanana na ihana varatra. Zavatra tsy nampoiziko mihitsy ny tranga mantsy taorinan'izao. Raha feno indray volana sy tapany fotsiny avitra kely ka hiomana indrindra andeha hidina any am-podisahany amin'ny dady izay telo mianaka. Hoay, tena ngiata le ty mianjo ty. Radio Don Bosco. Manao ianao André Matotalia? Eny tompoko. Misy ilanao amaky zao. Eny ary André Matotalia, ho avy tompoko. Mandrapiona André Matotalia. Ny lehibe anay niantso ato ry velo Fa misy inona hoany? Ka tsy maintsy makany am-piasana zao dia zao tsy fantako. Zay aloha fa andeha vetivety any bizonareo mianaka. Velo tsy maintsy mandeha manakarangy ahy zany misy lalana mitsaka sy tetezana tapaka any. Za mantsy no atokisan'ny tale indrindra mitraikefananako sy ny fitantanana ny asa. Misy Georges raty io efa nisolo tamin'ny toro tokony nandehanako. Andray ry miandry dia lozana hoe izany izay mianaka? Velo na izaho koa aza tena tsy tia andefa tsoroko aminao. Efa mba namaly any efa tsy nety. Tsy te hisaraka lavitra nareo mianaka fa asangy io dia roviana amin'ny sabotsy zao tsy maintsy maingy. Izany hoe afaka 5 andro. Amin'ny sabotsy nefa tsika le saika hoe hidina any amin'ny dada. Eny fantatro tsara nge zany. Nefa atao ahoana moa aty fotoam-bita tsy maleo ny sampona. Zao manome toky anao fa raha vao tonga avy any dia tsy maintsy mandetsika. Zany aty velo zany ary aza mahalo kendrika ohatran'io moa ao roako izany vadiko zany.
Velo tiako moa ianao tiako nareo mianako. Velo andeha miandry angatsy mety raha hoentinao manaraka anao any izay mianaka Velo tsy azo hitondrana vady aman-janaka ange ihany ny zaza koa vao mena vava mahay resaka iravako. Dia haritra afriny ianao no any? Tsy fantatro eny mety mandra-pahavitany asa fa ataoko sy ivererako aloha zany ary eto ty aloha hiavitra mba hotrotokely hiavitra endre tsara ilahy eo amin'ny eny eo dia andraso dada ary eoko zay amoa manjary nitomany eo koa nge dady ao ara-bizobe any dada ny zanaka dady zay ary mandehana amin'izay makany amin'iny zay velomy nareo mianaka. Veloma dia tsara mandroso tsara miverina ary misaotra ary velo noviny teo atratra n'izay mianaka dia nidina nanao veloma andrenina izy. Lasa ary maman andeha reo ny vady aman-janako mba jerijery eo izy. Ianao aza be eritreritra fa ny asa tao tsara zay fa tonga avasoa. Velomy maman bisou dia velomy ary soary. Sa nidina nanaty trano miandry teo am-bavady tsy tiako hitan'ny mama ny endriko vontona alahelo sy foton-dranomaso sy te hanome fahafapo azy anyeriko dia teo am-baravarakely tany ambony any ny tazana dia nitodiko miandry ary nikopakopa tanana faraparany talohan'ny akarany tao anaty fiara izay nivoaka ny vavahady dia lasa efa difiela tsy tazany masoko tsony saingy mbola nibanjina ilay vavahady efa nidy foana toa tsy nindry fa lasa tokoa izy. Radio Don Bosco. Ary midina manao raharaha fa tsy hoe mitaiza dia tsy handray ravindeny tsy ho vitany soarely kory ny asa ato Eny tompoko. Ary ahoana koa izany fampakatonikala kely ity izany zaza zany ty efa tena vendrana mihitsy amin'izay ilay zaza ohatran'ny masisinono be tsy mba hampandrona mihitsy anga io zaza io. Ampandro azy mihitsy azy fa andeha manarany vetivety aloha aingakaingany dia safidy io izay tianao na hanasa lamba na hansakafo izay tsy ataonao ataony soary. Eny tompoko. Orvelo ahoana tompoko? Zao borosy ny trano rehetra fa isoary tsy eo fa nirahako ny atsena. Ka hiavitra nge tsy mety mipetraka mihitsy fa mitomany foana aleo izy tomany eo fa borosy ny trano aiza koa no izaza tsy tomany mahatsara azy io ka niditra koa ve tsy anaovana raharaha za ve no alan'ny mama dia ny zavikeliny koa ny tsy tiany nefa dia ny zanaky ny zanany sady mitovy be amin'indrainy aleo borosy trano mba tsy hifandirany rehefa vizana mitomany ve hiavitra tsy atoro azy ao. Mangina ilay sakalaha ty fa misy inona ny tomanina eo iny fandraisiny ihany hafitra. mbola tsy masaka foana ve sakafo
Efa kely sisaka. Vao nijereko teo. Fa isoarina kay ze. Mba nasaiky nitrotro ny afitra vetivety izy fa ianao maninona? Andro hanina nge nanao ramako azy fa tsy taizany zanako ao akory Ka tsy izany fa mbola nandrandram-boly vetivety aho fa manahirana le mibango azy foana am'le izy lava be. Za le mitaiza de Mandrandram-bolo. Atakalo tenisana za ve ny hanina hoanika ato trano e? Azafady rery mama. Tsy misy azafady ry kalaniny ty Tinona ty? Marary ary mama fa stononao amin'ny volo koatran'izao Ka tsy rarako fa aleo koa rary any ry ty Io volo alika io aleo tapahako mihitsy io. Aiza le teo? Aiza aza tapahana reny voloko Fona re. Tsy maintsy fa io foana ny manahirana ato Am'izay tsy mila bangona ela tsony. Ndao izay. Fahita zay. Andriamanitra. Ny voloko Ary ianao ry soary Zao de lasa mandeha. Raha mbola eo mantsy ianao de tsy maintsy hifantsana aminao foana io. Anazanaza tena sady iza koa mahita zay konokononareo any ambadika any Andao alevy ny tompokandronao de ahorony etanao fa tsy mila mpanampitsony miandro koa efa tsy eo. Malaky Indray andro manintsitra nitomany an'le voloko tapaka foana. Soary fa nalaty voatazoko mafy. Ka eo ambanimbany soroko ihany ny tapaka fa saika abory hatrany amin'ny fotony. De lasa soary. Onjonjoko za samy rery sisa ny fiainana. Za sy ny zanako. Fa sady ny tay zany nanao raharaha. Ny asa mafy sy nampijaliana. Ny fikarany maso isan-kalina ao am-pandriana. Nalahelo any miandry. Naniry mafy ny iverenany. Tapabolana izay nalasanany. Miantso any mama matetika izy saingy mama tsy mampita vaovao amiko mihitsy. Nefa za te resaka mafy aminy. Feno 3 volana avitra. De nijanga ny zava-doza tsy napoizina. Za nefa te resaka amin'ny mafy. Laza fa te hody any amin'ny dadany mafy izy. Tena tsy mandry zany saiko zany ka. Wai, tandreo! Ty inona reno ataoko velo tsy. Io apario! Chef-moi! Tandreo! Fa Andriamanitra tsy Manina ry avitra mitomany betsy mety mangina foana tsy niany kio ao zany zanako zany. Fa maika hanao raharangy neny. Moa ny zanako maneno ny telefona any ambany. Nena fa miandro izy efa tsy omeny mama eo mihitsy reza. Allô? Iye, izy aty tompoko. Hay raha samy. Fa inona vaovao Ary miandry angaty eo tsy izy ny miantso Iye. Fa maninona tsara? Nisy accident. Miandry ty Miandry ny
zanako e. Tomany mama. Fa misy inona? Mama, fa misy inona? Tsy Fa iza le niandro teo e? tokany aika e. Fa nahoana loatra ry Andriamanitra. Mama, fa misy inona ary mama? Miandry Miangavy anao are. Falazao moa hoe fa nanino miandry? maty ny zanako e. Maty ny zanako ano ianao. Lanitra. Hatramin'ny nanambadiana ianao olona ratsy vitany. Ratsy nanambady anao ny zanako tsy maty e. Tsy vanina. Maty ve miandry? Tsy tsy mino an'izany aho. Andriamanitra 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 Andriamanitra. Dia sady nandady eran-trano any ny gogogon'ny Tomany. Miantso ny anarany miandry. Sy ny raharaha mamasena taony intsony. Miandry. Lozanao tokoa ve izay mianaka? Tsy fa maninona. Fa naninona ondry mama? Narary ve ony isa naninona? Ny anjeran'ny safodaz ony izy e. Raha pitsoriva ony no tonga ty ny razany. Tsy miandry dia maty koa ve? Dia tsy ho hitanay intsony ve? Very izay mianaka. Nanomboka teo dia nidy amatrano tao mama ary tsy mipoitra mihitsy izy ny hariva tontolo iny. Tamin'ny folotona alahelo kosa no nanaovako raharaha tao an-trano. Toy ny nandeha ho azy satria toy ny nanonofy aho ary nijoy tsy tapaka ny ranomasoko. No maraina gaga fa tony be mama nidina avy any. Ny akanjo toy ny andeha hivoaka izy. Dia nieritreritra hoe hitsena razana angamba. Radio Don Bosco. Narosoko ny sakafo maraina dia samy ninana tendromolotra ihany. Farany dia napetraka ny sotro fa tsy nisy nalatsakanina. Dia nitsanga mama ary hoy izy tamiko. Miomana fa andeha hivoaka sika e. Eny tompoko. Aleloha isolakanjo vetivety dia ampisakafo any avitra. Za andeha hamoaka amin'ny fiara fa miandranareo an-tokotany aho. Fa andeha hitsena ny razana angatsika. Tinga ny fiasan'ny miandry. Tsy miteny mama fa mety tanteraka ny endry. Hoay zary izay fa toa efa ela ihany izay nandehanana izay. Izay fanajana fiara. Aty amin'ny toerana manginkina aty ary ve no hitsena razana izay. Eny mama fa nidina. Midina ianao? Eny tompoko. Fa toa finitra be mama. Eto aty aloha raisiko ny zazakely e. Ty ary zao ny izy a? Eny tompoko. Ity misy vola ataonao saran-dalana dia mandeana mody any aminareo. Fa tsy mazava aminao anga zany teniko zany sa ianao marenina. Ity ho an'ny frais a dia mandeana ianao mody. Tsy misy nizaniza rahanao intsony ety. Miandry efa maty. Za tsy miranao. Mama, fa tena hoana loatra re. Tsy mamanao zany ahy e. Aza manonona zany teny zany intsony eto amiko e.
Ny ahy zanako efa maty. Renao zany maty. Ka tsy hitako nge ny lalana mody any aminay tompoko. Tsy te lalan'izany tadiavo. Za verina ody any an-trano. Ho avy eo ny razana raha riva. Ento manaraka anao re ahy. Tsy maninona sy anaovanao hafa. Mba avelao ahy jery masy farany any miandry sy andevina azy. Tahin'Andriamanitra renao. Sanatry. Tsy avelako anatrika an'izany akory ianao. Andray. Mbola tsy mazava aminao ihany ve fa noho ianao no nahafaty anjanako raha tsy nandeha tany Manakary izy tsy maty. Nefa tsy maintsy satria efa tsy nandeha tamin'ny torotokony andehanany tany Tolagnaro izy fa nilozany ny ambina anao. Ianao no nataony vain-doraha. Ianao no toy ny Andriamanitra faharoa taminy. Fa za reniny tsy nasiany vidiny. Tsy te hamonanao satria raha miverina any ianao tsy maintsy taperiko ho fatiny ianao. Mandehana ianao mody fa lasa Ary hoentinao aiza ny zanako? Zanako irery ankety fa zanako miandry koa noho zany ananako fahefana tanteraka. Ity ny solony miandry. Tsy fantatrao nga zany? Radio Don Bosco. Si lelaviko reny faladianao ento aty reny zanako tompoko. Tsy meko ary mba ery fa za mandoarika atao loatra so dakako tsy ngidiny ery Zaza mbola minono angeliny. Tsy voatery nononao ihany no haniny voavely izy raha matoty Tsy haiko angany manome biberon azy. Ary melahy karaka atao anaty fiara fa maika Iavitra. Zanako inona? Zanako Iavitra. Mavo miantso angaramse? Fa taiza ianao zany ka? Ka nanasa lamba tsy am-basay atsy tompoko. Efa matory zany miranto? Ie, efa matory izy. De mba manararoatra amin'le lamba ao satria raha zafy le manam-pahoriana de tsy afaka nasa sy pasika aloha atoatoko. Eny. Fa lasinga be dia fa miomany lisany ary ay solo be teo io izy fa andraso aloha fa inona indray ty andraso aloha sura vela fa tsy misy olona tsony ao an-tranao ohatray le aza efa hoe mavy no ao ka ary tena taloha taty vele sady tsy halalan'izany tsy misy mpanampy afa-tsio ao ary variana manasa lamba ry ambadika rifa efa koboko teo nge PDG indray tsy manambady fa efa maty vady de aiza le zaza matory ao ambony ao de aona tsara zany mipaika avy reno aloha ay ino iara manatony alaty rasolobe zao fanehany zay zomba mianky amin'ny tamboho avy aty atsimotrano de mitotona tsilay meo amin'ny gazon elary solobe mandritra an'izany miandry eo akaiky ny daba vononandositra raha vao tonga izay de ahoana rehefa tonga ny tanàna ao tsika amin'sammy avy eo amin'ny varavarakely ndakozia isika ro lahy miditra Radio Don Bosco de mivo de mivoaka mahazo ny lalatsara ka za tonga de miakatra any ambony fiala miandry eo ambody tohatra mijery an'izay olona miditra eo vao mipodra vany zany mavy de tonga de daroako amin'ity kibaity ny lohany atao fotsiny izay atorana azy so tonga de amboariny la tanteraka eo tandry ambo eny sura letsy ay lasary zao hoe tafity fitsika sure ary tairo le baraminy ty ary ary ao anaovako azy zay fa mivoaka za zany no miditra aloha de manaraka elahy zay ary andao aty sofa ny vony danadana ny varavarany lakozia tia nitohatra miakatra any ambony elahy eto mitapify okay
Ato ny hevitra le zaza. Io efa mbola matory be. Ary aloha asiany an'ity so taitra tapika eo e. Zay. De bataina moramora. Andao akirikala kely ah. Raha manaiky mora ny fepetra omena dadandria, tsy ho ela de averina ody ato ndry. Inza tsito fa tamin'ny miaraka amin'le zazakely. Andao lesy. Elano mivoaka aloha de atolotra ela eo amin'ny mbaravarakely izy. Ato tena mbola tsy taitra mihitsy izany fa ahoana le aza? Efa haiko lesy mifanaovana azy fa lasa ela de aza be fanontaniana io ah. Iny ary raiso ah. Zay. Ary zandray miakatra eo amin'ny tamboho de laman'olotra. Tandremo fa ambonimbony ihany io ah. Iny ary voaray ve? Zokay voaraiko fa mekary ala. Omeko any solobe izy de midiny tsika. Zay. Ary lasa ao solobe avelo maingana ny fiara. Vita ihany la le lamba be dia be teo. Ary mba endro kosa kala kely fa tao tsy henoko mitomaniko. Sa mbola matory foana ve? Andrasa aloha ejerena. Ndry, ary ohatra misy vovoka ngeza ny tohatra izany nefa efa mifaiko tsara. Fa vovoka ahoana koa ary tony? Miranto ary toa tsy eo ambony fandriana fanakaiza. Sa ve nijery atao ambany fandriana ato hoe tena tsy ato fanakaiza re le zaza Andriamanitro. Zaza mbola tsy mandady akory iny. Miranto Allô Mavo, fa misy inona? Tsy hita Miranto ramose. Nasa lamba tany ambadika tany de niditra tato an-trano de tsy tato any efitrano misy azy Miranto ah. Efa nitetavika traisatraisa fa andraso fa ho avy any zao de zao ary. Fa ahoana ry Mavo ah? Fa nakaiza ny zanako ah? Mifona re ramose. Nakaiza e? Tsy hita ho Miranto e. Andriamanitro. Andriamanitro. Fa nakaiza re ny zanako e? Fa taiza izy ry Mavo ah? Teo am-pandriana teo ihany fa tsy fantatro e. De tsy renao nitomany akory ve izy? Tsy tompoko. Ramose ah. Oatra nisy olona niditra nge tato an-trano e. Fa ahoana nilazanao an'izany ka? Ka reny diana vovoka amin'ny tohatra reny. Tsy re nefa oatra misy dia kiraro hafahafa nefa nitohatra aza vao nidioviko be ankioko. Marina tokoa zany. Ary makaty an-dakozia nge izy zany e? Mifony tanatana amin'ny varavaran-dakozia nefa nidiko tsara koa io. Tena nisy nanapitsiko ty varavarakely ty e. Marina vera mose. Fa ianao very Mavo de tena tsy nahininina mihitsy aloha nisy nakatato ny zanako e. Andraso fa iantson'ny inspektera Rafidy aloha ary. Io le varavarakely mipitsihana inspektera. Tena very ny zanako e. Inspektera, very ho any zanako. Mitome aloha ianao Monsieur Gabriel. Ka very kosa ny zanako e. Eo ijereko azy. Io. Io. Niterena tamin'ny vy paramina angamba ty varavarakely ty Ka teo nge zany nidirany de niakatra tany ambony nakan'le zazakely izy avy eo e. Tsy maintsy zay. Fa taiza mademoiselle Mavo tamin'izany nasa lamba tany ambadika tany atompoko. Andraso hoe jerena ny eo tokotany ambadika eo Monsieur Gabriel. Misy diana kiraro maromaro reto ambany varavarakely reto Monsieur Gabriel.
Zany ndrika fa tsy ray izy fa betsaka niditra tato farafaratsy ny rory zareo. Zany ve inspektera? Zay mihitsy. Ary teto amin'ny gazon teto izy nitsambikiny, jereo mibozaka. Zany hoe avy teto amin'ny tamboho teto izy zany ny oatra. Mba azonao amarinina kely ve brigadier azafady? Eny inspekteur. Ahoana brigadier? Misy zavatra hitanao? Tena misy dekirary maromaro mihitsy eto ambony tamboho ato ary tapatapaka sy ny lefitra avokoa ny ratsakazo ato ambadika ato, monsieur l'inspecteur. Mazava zany, ary mino fa efa nisy fiarany andro koa tato ambadika tato nitondra ny zareo nandositra. Andao aloha sika hiditra ao an-trano e. Ny entana tato an-trano ve tsy nisy banga? Tsy nisy aloha na ray aza inspektera. Donc akakeriny zanakao mihitsy zany ny tena atindihan'ny zareo. Tena kidnapina ve zany ny inspektera sa? Ie, kidnapina mazava ho azy Andriamatoa tale. Dia ina re zany no atao tena mivadika mihitsy ny loka inspektera. Le tokony haiko ina no atao inspektera, ohatra ny mieneny fotsiny aloha. Tsy maintsy antso anao ry zareo hitako vola be aminao mba ho takalony any zanakao toy ny fanaon'ireny olona ireny mazany. Ka raha mba izay moa ka ninona fa ny atahorako ngera sanatria zay rery Andriamanitra. Ino fa tsy sahy kasika any an-janakao izy Andriamatoa talea. Asako mandrapatonga amin'ny fotoana fanankalozana ka eo no andrasantsika azy. Io koa nefa ny mila fitandremana be mba tsy ho voafitaka. Zany hoe ahoana inspektera fa ohatrany tsy azoko. Andraso fa ho zavaikanao miandarana eny ihany zany fa ny findainao aloha zao tsy maintsy ataony surekoty na ny any am-piasana zany na ny any an-trano alohan'ny atsondro zareo. Karakarao izay brigadier. Eny inspekteur. Ary ahoana moa inspektera no alalan'ny zareo ny laran'ny telefoniko rehetraka? Misy hoe Gabriel. Tsy maintsy efa naka ny renseignement momba anao rehetra izy vao nanao an'izao action zao hatramin'ny atsipirian'ny plan an-tranonao. Zaho aza mieritreritra hoe olona efa mpifanerasera aminao matetika ilay izy ka dia antananao hoe izy avy moa nipiditra ato aminao ato. Zany hoe betsaka aloha ny olona miditra ato inspektera, na ny fianakaviako na ny tompoko vavadiko na ny sasatsasany amin'ireo mpiara-miasa amiko. Alaiko daholo mantsy ny lisitra izy ireo sy ny fandaharam-potoanan'izy ireo tsirairay avy androany tolakandro. Fa ny mpanampy ve tsy misy afa-tsy madomozelo mavy ihany? Misy anankiray anka i Razafy, mpanasa lamba sy mipasika izy fa tsy niasa aloha zay roa andro fa zay hoe maty zay ny rahavaviny ko. Mety fantsifinjavatra vava koa zany Vila lehibe ny tranonao Andriamatoa Talia Jeneraly. Azo lazaina fa tokatokana ihany satria ireo vila hafa manodidina azy mifefy tamboho avy daholo ary tsy dia mifanolo-bodirindrina akaiky aminy. Misarika mpangalatra noho izany ka tokony andray fepetra ihany ianao aka gardien farafaratsy no namany mademoiselle Mava. Inona no vitan'irery raha sanatria ka jiolahy mitapy edina no tonga manafika eto amin'ny fotoana tsy mahay eto anao? Marina aloha zany inspektera. Za konge aloha efa nieritreritra an'izany mihitsy ary efa eo an-dalam-pikaroana azy. Nisy gardien ihany nge tato taloha fa niala izy. Izy zany Andriamatoa Talia? Tsy hito zay no anarany. Raha tsy toina Bazile. Efa ela ve izy no niala? Roa volana teo angambo zay. Fa inona ny antony nialany? Sa nifamalina sa nisy tsy nifanarahana? Nifanaraka tsara mihitsy zay hatramin'izay roa taona nisany teto zay ka. Fa vao maty kelikely madama dia niala izy ko. Nilaza koa izy fa nahita asa hafa hono tsy eto an-drenivohitra fa any am-province any. Tiako aloha milaza aminao Andriamatoa Talia fa miahiahy azy tompona andraikitra voalohany amin'izao raharaha zao Fa ahoana inspektera? Olona akaiky tena mahafantatra ny fiainanareo mantsy zany olona zany. Mahafantatra tsara ny ora fandehananao miasa. Iza koa no mahita na efa nitapify tany ambadika tany azy izy nitsikiloka. Mety nahatsikaritra fa nanasa lamba ry ambadika ry mademoiselle Mava matoa izy sa haniditra. Mety ho marina ihany aloha zany teninao zany inspektera nefa tsika ve dia vitan'izany? Nahoana moa mila mombamomba an'izany olona zany Andriamatoa Talia. Eny ary inspektera, andraso fa omeko anao ary.
Tena tsy mahatombo ny tira amin'izay fa mihodinkodina eran-trano sady manifika fotoana no misafoloha. Andriamanitra, ataovy mba hita re izay zasy izay. Misy olona zany ambavady zany fa mba jereo tsokolovy aloha vao mamoa. Eny Ramsey Mama. Gabriel, fa inona izany vaovao ratsy izany? Very ny zanako ry mama. Nisy nakakeriny tato an-trano tato Andriamanitra, ny ranto kely. Fa tamin'ny firy izy ny very? Ary tamin'ny fomba ahoana? Tamin'ny roa sasany tolakandro teo eo. Azao nefa efa amin'ny 4. Dia mbola tsy misy vaovao foana ve? Andriamanitra. Tsy misy miandry antso azo araka ny tenin'ny inspektera. Mety antso eo ry zareo nakazo. Efa teo zany ny polisy? Efa teo inspektera Rafidy. Tena mafy ty ry mama, mariny. Azakivy ianao anaka. Mafy. Mahereza trano fa tsy maintsy vita izy. Manana finoana. Zay angamba ry mama. Allo? Miarabanao André Matotale. Fa izy zao eto ampelantananay zanako André Matotale. Zaza mahafatifaty Avereno aingana zao de zao zanako olona tsy valarinareo. Kalma ihany ianao André Matotale. Averinay somatsara aminao tsy misy anombinana ny zanako raha toka malaiky atsaka sy andavany fepetra omenay ianao. Olona tsy vanina sady tsy matahotra an'Andriamanitra nareo zaza vao fito volana ve de ataonareo an'izany Ka anaiky satsy anaiky ianao fa tapahanay ny fifandraisana André Matotale Eny ary veloma ianao. Andrasa aloha fa inona ny tadiavinareo 70 tapitrisa ariary. Voreo vola io ataovy ao anaty valizy miantona tsara de atoranao ny toerana nanaovantsika fifanankalozana ara-pitso. Tsy vitanao moa de efa papay zany nefa ataoko fa tsy ho voavidin'izany akory ny anjanakao farany tandre milazany amin'ny polisy fa tsy ho hitanao mandrakizay tsony ny zanakao. Andraso aloha ahoana moa mba ahafantarako fa mbola tena nitapahany marina. Fa ahoana hono Gabriel? 70 tapitrisa ariary ny tadiaviny ry mama. Tsy maninona raha izany navitra ny ranto ampiko ianao andovo vola. Tsy ry mama. Ianao mananonteny indray ve no andrasako anampy amin'izany? Maninona moa? Alohako ny vola saingy ahoana moa zany no ahafantarako fa mbola velona ary salama somatsara tokoa le zanako andry mama. Zay nge nisaika anytaniko teo nefa nitapahany moa zany ny fifandraisanako. Matokoa ianao an'Andriamanitra fa aza mamoy ohatran'io ry Gabriel. Ka tena mafy nge ry mamy. Rofiana nefa hono no ilana an'le vola. Rapitso hony. Dia aiza ny toerana nomezana azy ka? Indray aloha mbola tsy nilazainy fa nilaza mbola iantso ry zareo. Zay angamba fa raisaingana ry Gabriel. Tsy izy tika i inspektera Rafidy. Allo? Efa niantso teo le olona inspektera? Renetsany André Matotale ka zao nataonao Fru i vola de daviny io de ataovy tsara anaty valizy de miandro ny toy isika fa eo no amandry atsika azy. Laza nefa izy fa raha miteny amin'ny polisy ny de tsy ho hitako tsony ingeny zanako inspektera. Fomba ny mpanao kidina pinina rehetra zany fa aza matahotra ianao André Matotale ainay ny manao azy. Tsy ho vavahanao samy rery koa zany zavatra zany tsinonako. Eny ary inspektera. Zay fa zay koa miezaka mamantatra ny toerana eny ville antso teo Radio Don Bosco. Miasa ny manaraka sika. Eny ary inspektera. Courage Gabriel tonga bariana ny tranonao any zahay sy brigadier. Ok ary. Azafady tompoko. Sao dia mba hitanao ireny lalana makany Mahistany Izay rehetra anontaniako mandahy tsy mahalala an'izany avokoa. Ny sasany aza angamba dia mihevitra ho adala amin'irenireny. Tena kivy ahy Andriamanitra, ampio ahy. Tsy matory ny antranon'olona amin'izay tanàna lalovako fa mandry ny atsara rehetra eny.
lalana makany an-tanan-dehibe aza tsy hitako akory. Tena efa mahatsiaro reraka. Dada, raha mba fantatrao mantsy ny mahazo an'ity zanakao. Very dada, very raha tia tanin'olona. Toa efa mba mety tsara kosa ny fahitako an'i Tatandry ny vatana ny tsara fa ny saina mbola marisarisa anako. Ndry mangoraka ny ty lehilahy dia ireo ngefa fotsy sasaka vetivety toy ny volony, sady ny koka ny endriny. Manatanjatsaina fotsiny sisa ny fijeriko azy. Ka zao hoe amboary ny saina Tatandry. Ka ho aiza ny tsy anamboatra saina moa anaka fa ho lasa dala eto ve? Apetrako amin'Andriamanitra fotsiny sisa izay mahazo an'ilay vavitokako any. Izay indrindra, samy mivavaka ho azy sika. Hain'Andriamanitra nge ny zavatra rehetra. Fa anatitra an'ilay varinao ny tontoko Ohatray, ary tao na fotsy ray spika be sahady. Misaotra indrindra anako. Tsy misy fisaolana ary Tatandry. Dia minana finaritra izay fa lasa. Eny anako. Manahoana ianao inspektera? Manahoana ianao Andriamatontale? Manahoana i Madame Lucie any? Mbola tsy nisy ny antso ve? Mbola tsy nisy aloha inspektera. Ny vola nefa ve vao Efty anaty valizy ity inspektera. Tsara zany. Dia zao ino tompoko? Tsy maintsy hanondro toerana manginanao izy anaovanareo mifanakalozana. Dia mandeha ianao sy ny vola ao anaty fiara. Izay manaraka avy ato aoriana satria horentsika eo ny teniny. Hodidinay ny toerana anaovana mifanakalozana rehefa ino inspektera ary? Ianao aza matahotra. Tsy maintsy mba hampandritranantsika tsara nefa dia asianay ny tiana anaty vozon'akanjonao any. Ino ty? Tsy zavatra mipipiky tianao vataranay izay toerana misy anao raha sanatria tapaka amin'ny fifandraisana. Zay ino ary inspektera? Miandriandry zany sika zao manondro amin'ny folo maraina ny famantaranandro. Ampio re izay Andriamanitro. Ampio sy arovoko miranto kely eo ampelantanan'ireo tsy matahotodo ireo. Atsoy amin'izay rangahy le olona fa nananana tsy mety mangina mihitsy ty sepakery ty. Fangatsy ny lisany azy le ronosy pisiki. Sy efa momena fa tsy mety. Zatra mikady sakafo avo lenta angamba nytony zanaky ny mpanany tonko. Vonina ve nefy lisany? Vonina izay rangahy? Ay, okay ary. Aza dimy ny toromarika. Tsy entina aloha zaza fa afitsaka ary amin'ny trano kely mangingina ary. Nina mantsy fa tsy maintsy isy pandrika izao zavatra izao fa sika koa ampifediny. Zany mihitsy ateko any izy rehefa avy eo fa atsole deba aloha ny bandy koa efa maika anday saosy sady tsy napatorian'ilay kalakely ty mihitsy alina koa. Zay Andriamatontale, izy ve io? Radio Don Bosco. Nio valarana saingy mino aloha fa izy io inspektera. Allo? Androany amin'ray ora atoandro tsy diso nanam-pirenena fahaefatra afaka 20 kilometatra misy tetezana eo. Vao afaka ny tetezana dia misy lalatany secondaire mitsofoka mianatsy amin'ny 10 kilometatra eo dia mahita tany malalaka
io zay miandry anao sy ny vola Andriamatotalea. Ny zanako, salama velony zanako tiako hoe ny feony aloha miranto tsy ny zanako. Zay renao zay am'ray atandro Andriamatotalea. Tsy ataoko vita mora kosa raha maninona ny zanako tsy amialako ilisany tsy efa mitapahany fifandraisan'Andriamatotalea. Miomany sika satria lavidavitra ihany le toerana sady bezaka raha nolazainy teo Niantso am'zala vetivety zay de miaraka aminao avy ato aoriana. Mahereza Andriamatotalea, aza matalo hitranao fa tsy maintsy voasambotra tsika reny Zay lasa ny antso mihina fefa mialana izy ka ianao tsara elary zomba manatitra an'le zazany amin'ny trano kely hitatsika iny tokony 70 minitra alohany tsy ahatongavany eto izay sy solobe kosa miandry eto avy manatitra an'le zaza elahy tsy miverina eto aloha fa mitsikulery amin'le avoana mahatazana ny jerentsika ery satria raha sanatria misy mpira manaraka an'le ry na izy rery tonga de mifampilaza aminay ela ao tsara ve? Ao tsara ka fa aza matahotra aloha nareo hoe ny bandiko ngefa zatra de ty le lalana sekondiana mitsofoka manaraka ny 10 kilometatra eo zany ndaso aloha iantsan'ny inspektera. Allo, inspektera Rafidy, efa mitsofoka amin'le lalatany azy zao ka? Zay koa efa taorinanao ato fa aza matahotra anao vao tonga tsy lavitra le tamin'ny malalaka de efa hodidin'ny zalany toerana fa aza taitaitra fa kalma fotsiny ianao iny ary inspektera, tsy androko zay eonako amin'ny zanako zany ka engane ka tsy aninona izy Andriamanitra. Tena lanaka tsy fantatro tsy ny toerana misy aty fa mangina be. Efa firy andro zay mandehanako matory anaty ala foana nona sady mipaepa tsy manapanga an'le vola atao sarandalana andro hita ihany lalana mody sy ny fiara makany. Ny tongotra efa maratra be daholo mipodrano amin'ny tongotra. Andriamanitra tena kivy ahy to tsy ho hitako tsony dada sy ny tanindrazako. Iny fa misy fiara fotsifotsy miala 4x4 Radio Don Bosco. Ino fa PDG iny miaraka amin'ny vola be. Tsy hoena de hipotra eo amin'ny tany malalaka fa andro asa loko bona tsara hoe. Ohatrany tsy misy pirana manaraka azy ka. Mahazo mandro ivonivoaty laharatsito mandeha ho azy ohatry ny karatry ny avy ty. Tsy hitako tsony koa izay tokony havelomako. Mivadiko maty nandao ahy. Ny zanako ny esorina tetỳ amiko. Tsy fantatro na ho hitako tsony koa na tsy. Inona tsony zany ny amiko Tsy aleoko ve maty koa Ty kosa eto ny fiara angatalefa tonga ara-potoana ka. Asure ary aleo aloha mody tsy potra.
Efa ao very zalahy brigadier. Efa reny daholo inspektera. Nandeha tongotra fa ny fiarana velarea lavidavitra ary. Tonga dia say vodiny ny toerana. Andraso hoe ohatrany nahita aloka mitsorika teo anelanelany azy aho teko. Sany masoko ve no mandroa iny koe misy anankiray aza. De iny marina tsy tena polisy nama. Polisy reny. Loza fa voadidina polisy ny toerana. Aleo aloha atsondro ratsitoka. Aiza ny finday teo? Nakaiza e? Tia fa tonga fa aizanareo e. Aiza ny zanako e? Taero aloha vola e. Ty amiko ty mivolanareo fa avoay aloha ny zanako hita masoko e. Ay, atsy-pazy makaty ny valizy de omeko ny zanaka ao e. Fa aiza izy e? Aiza? Sy matory ao anaty fiaro ambadika ao izy e. Iny ary ny volanareo e, iny e. Aleko maty. Radio Don Bosco. Andeha hamono tena hitsambikiny ato amin'ity antsany ity ah. Sady izay angambany mety amiko. Mifona Andriamanitra eo. Asa manome tsiny ahy ianao. Ray soa valizy io de sokoafy ara-mariny tsara ary leria. Tsy eto le finday ndoza. Ary aloha tsy nainga andratsito ny barakay fa nijabakako. Rehefa vola daholo fa tsy misy gazety dio tsara amin'izay valizy ah. Fa iverinareo olona tsy valara ohatranareo angano ho silokanareo ka. Omeo any zanako e, omeo ah. Ifa voarainy tsara vola inspektera. Fa tandremo tsy nisy mitifitra aloha raha tsy efa azo ny zaza. Aiza ny zanako e? Efa azonareo ny vola fa aiza ny zanako? Le diviziza koa ary zany. Ay, tena sombaty. Fa nisy inonareo? Allô? Ialao tany fa feno pirano tanàna. Sovany lary PDG ampamatika e. Ino tataza e? Tena voatifitra monsieur Gabriel inspekteur. Aza misy mihetsika. Polisy. Alatsao mibasy fa voadidiny nareo ah. Tsisy ho azonareo zany eto hoe. Ino koa ary tataza e? Inspektera. Radio Don Bosco. Le zanako e, ny zanako. Ataovy samy velona fa le zaza mbola any ah. Tena ny firindrena matsika ihany ireo jalahy inspektera. Sady mamelony manao tazo dorotra mantsy jalahy e. Ohatra nisy polisy voaza. Inona izany? Ohatra ny misy zavatra mikorotana sy midoboka be ao tsy nananao. Aleo ahy aletoka. Aleo ahy nintsy azakazaka ty anaty alakinina varatra ty aloha fa toa mampatahotra izy izany. Radio Don Bosco. Teo dia nandositra lavitra tokoa. Raiky tahotra tampoka. Lesa saika hamono tena hitsambikina tao anaty antsana iny. Noho ny efa lasa lavidavitra dia ary andraso eto ano akaina. Ary inona le zavatra teo? Sady ohatrany nandre olona nikikika ane ataoriana le nidobodoboka be ny sesisesy be. Mivoaka n'ity toerana ity mihitsy mety ka na ho aiza aloha. Oe, fa misofoko ary ve no mamitaka sa misy feon-jazakely mitomany izany. Tena zaza mitomany mihitsy ka. Hiavitra. Aiza izany? Oe, ohatry ny hoe afaty ambadika ato. Andraso hoe. Oe, fa toa misy trano kely tafo bozaka io. Trano natao tamin'ny ratsan-kazo kely madinika. Ary eo izany feon-jaza mitomany izany. Alefa jereko. Tsy avitra ka zazakely hafa. Ndre fa maninona rery ato ianao?
Aiza ny mamanao? Gaga be izy mijery ary eo aloha raisiko hoe avy are avy trotrodom-bosiko ary asa mitomany tsony fa misy olon-dratsy mitobotoboka be nge so dia enina eo mifondraisiko dia nankina le zaza sady nompanjeniny tsara vavy kely le izy efa lehibe kokoa no hiavitra gaga nijery azy satria raha ny fitafy sy ny poziny dia tsy zanaka tatsaha velively le zaza sady manimanitra kely ny volony nofiniko teo atratrako izy na zanak'izy indri dia efa nataon'Andriamanitra ho hitako ka hoentiko ety manodididiny ety raha teo tsy nisy tanàna tazako mihitsy ary andaotsika andeha ndro mitsika amiko izy raha mba fantatr'Andriamanitra fa le tena naloko ny kipoko navoiko eo ary fa tsy tomany ahy andaotsika hiala eto. Madama, iny taminy Ramse? Aiza ry mavo? Za efa tena nitaintaina fa ny andro efa riva bioko. Gabriela, aiza ny zazakely? Tsy, nanino miranto? Toa nentina miverina fotsiny ty valizy misy vola. Tsy hita miranto ry mama. Tsy hita ao? Avao ny ala ray manontolo fa tsy hita ny zanako e. Fa reo Jiola? Reo Jiola maty voatify dia tsy fantatra koa namatona velona. Telo zandro zareo? Telo. Nanohitra ny tifitra vary araka izy ireo sady nandositra raha vao fantany fa voadidina polisy. Nanao viverina eny. Anika nisy polisy roa naratra koa voan'ny balan'izy ireo dia zay nantony tifiran'ireo ekipan'ny inspektera azy ireo. Andriamanitro, tsy hita ny zaza. Tsy hita izay nanaovany any miranto ry mama. Fa tsy nentiny zany? Tsy nentiny teo hoe lainga fotsiny leo ao anaty fiara ao ambadika ao. Dia aiza fotsiny hono? Dia noeritreretin'ny inspektera hoe nisy namany zareo anankiray komplice nametrahany an'ilay zaza tany ka tsy apotra mihitsy aloha raha tsy hoe efa azon-jareo antoka tsara fa ny sécurité zareo. Iny zaza iny zany no hoe antoko ny ainy. Kanjo ka tsy tokony tifirana nge zany reo Jiola raha zany. Reo raha mihitsy. Eny, tokony hoe natao sambobelona. Ny inspektera zany tezitra be tamin'ireo ekipany nefa atahoana moa efa zay ny vitako. Dia ahoana zany Gabriela? Aiza no ahitana amin'ny ranodom-bosiko? Ka le maharatra any amin'ny hopitaly nge sisa zany ny fanantenana hoe azo anotany raha velona soma tsara koa fa izy aloha efa tena rotiky ny baly. Fa manino ianao anaka? Maratra ako, voatifitra. Maratra? Eno aza matahotra ianao fa nandalo teo amin'ny sandoko fotsiny baly. Io mibandy be io. Efa avy nanao passement io vao noditra taty. Mama. Ahoana? Ka tsy tongeny ray tamin'ireo jolary io. Ahoana tsara? Zany. Tsito? Le gardientsika tato taloha. Andriamanitro. Zany fa lozininy ty. Nefa ne dia natao tsara fitondra ery izy tato e. Ka zay nge ho sady tsy ady tsy nifanjitra fa izy ny niala taminahany. Ka zany n'olona rehefa tsy mena mivadika ko. Tena enjana indray zany Aleo aloha andeha torokely ry mama ka ndana misy ny alohanao miakatra mihevitra izay atao e. Andriamanitro, mba tahiry le sombiny any kely iny any. Nomeko nao izy teny tsetsitra
noho ny kokoa moa tonga tena andotsy be. Iza reny no ataoko anarandria e? Natolotra? Nekena? Sa nomena? Aleo atao hoe nomeny. Mba fantatry indri moa fa saika hamono tena no nahita indri. Namoy fo mafy tamin'ilay zanako sy le vatiko maty amantsy. Nefa raha maty teo dia iza mono no taizandri? Tso miresaka izy dia meko sady mandinika tsara. Mba zanak'iza ary indri. Ary inona nataondry tao anaty ala tao? Tena mampalahelo izay le rendriva mety mitaintaina. Dia inona no ataontsika roa? Aleo rangahy anontany izay fiara makany Antananarivo dia aleo miakatra any aho. Sao dia lany ny biby aty. Sady ndry koa mety mila dite sy mofo fa tsy mahavoky andreny nonoko. Izany no mena. Indrindra solo ny avitra kely. Dia ahoana inspektera, nanahoana le olona tany amin'ny hopitaly? Za zao voasaika ho any aminao mihitsy. Maty le olona monsieur Gabriel. Maty tanke maraina. Andriamanitro. Atray ery lanitro. Rakoto manana Jean Baptiste tsona hoe Jean Ba, izay ny anarany. Tany an-trano fonenana izay teo fa efa ela hono izy tsy mipetraka tany intsony. Ary ny tranon'ireo jiolahy roa itsito sy le namany? Na le tsito na le hoe solobe dia samy tsy misy mipetraka any an-tranony fa miray trano izy telo lahy ireo e. Ary efa andeha anjio lampangaratra mihitsy. Jereo ireny fidinana entiny ireny. Dia inona izany natao inspektera? Tena tsy hita ve izany ilay zanakay e? Lozy tena. Zavatra tao aloha zao dia aparitaka ny sarin'ilay zaza e. Toreny fanao rehefa misy azavery ireny. Amin'ny alalan'ny gazety? Amin'ny gazety dia sady manao famplazana amin'ny onjam-peo koa. Izay alanenina ihany iverina amin'ilay toerana aloha hanitatra ny fikarohana. Ndreo mba misy nahatsikahatra ihany ilay zaza na ilay jiolana mana zareo nitondra azy. Ay, eny ary inspektera. Ataoko zao avy hatrany izany e. Tonga eto Antananarivo tsika. Ny zavatra tao voalohany indrindra aloha izany dia mividy lamba hipapenandry fa ndry mantsy efa somary mavesatra ihany. Dia hividianana satroka lamba kely koa fa mainy andro ny loha. Avy eo dia mividy dite sy mofo mamy ho andry fa nono ndry. Dia inona moa izany fa efa banga ilay vola saika atao sarandalana fa dia efa tavela tia. Dia asa izay hafaranaka efa apetraka amin'Andriamanitra. Ny mety angamba dia mitady asa e. Sasa lamba ohatra. Dia tsika sindry moa izany aiza no atory. Mafy tia Andriamanitra. Tonga eto amin'ilay toerantsika brigadier. Aseva miparitaka aloha zalahy, miela lavidavitra kokoa. Eny inspekteur. Za koa kiaroko aty andrefana aty ary. Ala mikitroka daholo ny manodidina ary efa tena faly andro zava mihitsy angamba aty ka. Any amin'ny ilany azy tsara fa tena mangina. Ary misy antsana be tsy mihitsy. Dia ho any ve?
aleo aloha ianavaratra ty ihany ary iny ry tazako ry ohatrany misy trano kely vita amin'ny rotsakazo mihitsy ty tranon'ny mpiandry fody sa fiandrasam-borona nefa sady tsy misy tambara ety no tsy misy rano ary tsy misy vorona andraso hidirana tongotr'olona samy hafa ndray kelikely dia ndray lehibe dia potika bisikisy ny fonony rehetra aoka tato no nametrahany zareo an'ilay zaza dia nentinaiza ono inspektera dia mino ve anao fa atao amin'ilay trano kely zany napetranyilay zazaka eny Andriamatontale eo amin'ny 3 kilometatra any avaratsy ilay tamin'ny malalaka ny fanjifotsika tamin'ilay jolany misy an'io trano kely io manimanitra tao anatiny manao raha manitra amin'ny zazakely anganareo crème bébé eto aty hoe zany mba jereko azafady andrasa alaiko vetivety ary tiary le izy inspektera tena zany mihitsy le fofona tena izy Andriamatontale ka ahoana zany atao inspektera efa nanao an'ilay filazana tamin'ny onjapeo sy ilay sary tamin'ny gazety anganareo rendray aloha efa vita daholo ka ino mantsy miparitaka traizaka anaizanaiza misy an'ilay jolafa efatra ny tondrazany nandositra dia tsy maintsy hitan'ny olona ka zay nge zany sisa ny fanantenany izy ianao Andriamatontale manana finoana fa tsy maintsy hitantsika izy ty mba hanao biscuit anankiray tompoko biscuit inona zay ataonao fa le mamy fotsiny fa tsy le masira ty ary misaotra tompoko fa ono azafady so dia mba misy asa azoko atao ry ato aminareo fa asa inona tadiavinao asa trano zay misy re tsy mifidy fa kilasy mody fotsiny dia inona koa ny asa vitanao amin'ity zanaka ao mbabenao ty nefa tsy maninona io fa endry be ka sasalama ohatra raha misy dia ataoko re mba miangavy re madama fa tena mila volo izay mianaka nanohaninay fotsiny aza midira ry aloha ty eny tompoko ty anatiny aty mihitsy aloha vetivety reto misy lamba tokony ho sasana maromaro ihany fa asa raha ho vitanao daholo vitako re tompoko mandeha anary sasa hoe ry anany indrimy basin andrasa angalako savony vetivety ianao eny tompoko ty savony dia ataovy madio tsara matokisy ianao madama dia eto mitady eto no fa sady mibaby ve ianao no anasa nefa tsy maninona ka tsy andreraka anao ve zany raha matoa zaza bolangina be io tsy efa fito volana efa mahay mipetraka io fa ty ary enao koa dia sahirana tsy maninona fa zao izy dia eo mba milalao iza ny anarany io ke nomena fotsy kely ery ty iziko ohatran'io ngandrainy endry tsara indry fa manasa lambiny eny nitsereo fa za indray no mehezany iza ny anarany io nenindry io velona anarako ary maratra be nge izany tongotra izany avy nandeha tongotra lavitra be izay mianaka ay ve zay ary fa andeha hivarotra aloha azonao antsoinao hoe madama Fanja eny madama vita le lamba tompoko sahady ve andrasa ro efa jereko vetivety ay tena vita tokoa sady vita madio tsara daholo fa ianao zany efa zatra manasa lamba mihitsy efa zatra tokoa tany amin'ny mama
Raha vao misy anankiray sendra ratsy kopana na tsy azo azony dia asainy averina sasana daholo izy rehetra. Antoko izay mamasile zanako hiavitra. Mba manahoana re izy ihany? Mba kolokolo mamatsara ohatr'izao ataoko hanomena izao ve? Fa ohatrinao any karamanao nitovariana be mihitsy ve? Oe, azafady madama, izay omenao fa tsy maninona. Malahelo be ny fijeriko ny endrik'ity zazavavy ity. Manan'olana ary ve izy? Ty ary misaotra tompoko. Dia izao Eny tompoko. Inona moa androany? Alatsinainy. Amin'izoma ve ianao afaka miverina? Afaka ka. Amin'izay indray izany ianao manasy dia tonga avy maraina. Eny madama, veloma ary ianao dia misaotra betsaka re. Veloma velo tsy misy fisaorana. Tena tsotra sady malala fomba ilay kialakely. Mba aiza ary izy iny no mipetraka ary manambady ve? Ateny kokoa ny nanontany azy ka. Tovavy tena tsara tarehy izy. Nefa dia tena sahirana sy mampalahelo ny fijery azy. Tsy ho hitako tsony angamba ilay zanako ro mama. Tena fokotra ny lalaina koa angamba. Aza miteniteny foana ren'ory Gabriel. Ka ndreny nefa maty teo peterana azy ny zanany koa ty very. Foana tanteraka tena mafy mahazo ary mama mariny. Gabriel, atanjao ny saina fa lehilahy anaka. Na izany azy. Za mino fa tsy maintsy mbola hita ihany ny rando kely. Ka efa herinandro nge izay ry mamy mbola tsisy vaovao foana. Kivy tanteraka iza ny mahalala an'izay mahazo azy ihany zao na marary izy na tsy mihinan-kanina raha atao hoe mbola any izy. Nefa zanako ry mama mariny. Gabriel aza miteniteny foana ianao. Miranto aiza reny sombony aiko tena mamoy fo ilay zanako lahy. Jereo fa mihamahitsy malatsakana. Tsy atao io maso ny fanazaza nge kivy ihany. Tsy te hitomany eo masony fotsiny. Manakina fo amin'Andriamanitra anaka dia mivavaha mafy ianao. Zaza tsy manatsiny iny, ain'Andriamanitra foana ny mihay azy. Fa andeha hidina aloha. Bizika ny mena kely. Misaotra tompoko. Fa hono azafady? Eny madama. Mba misy fanontaniana kely apetrako. Eny tompoko. Tsy manambady moa izany ianao io? Tsy efa maty ny vadiko tompoko. Way, azafady efa ela ve? Tsy vao aingana. Atahoana fa maherezy. Dia aiza izany nareo mianaka no mipetraka? Misy ramatoa lehibe izay ihany miaraka amin'ny zafikely ny ray fanasako lamba isaky ny alarobia sy ny sabotsy dia any izay ny matory. Efa misy efitra kely izay no meny atorianay. Fa mba misy fanontaniana tiako apetraka aminao koa raha tsy mahadisy tompoko. Lasao fa tsy maninona. Aninona moa ty toerana misy anareo ty? Ay ve, Ambato maro ety. Ay ve. Ary so dia mba hitanao ilay atao hoe maizitany na ny lalana makany? Maizitany? Tena tsy hitako izany ka. Mbola tsy naharehan'izany anaran-tanàna izany mihitsy. Fa ninona tsara izany? Any ny lalana makany aminay. Any Ambodisany tandrazanay. Vahiny eto Antananarivo mantsika mbola tsy mahay izay atsimo sy avaratra eto mihitsy. Ay vary. Eny tompoko. Mandehana aloha sasao ny lamba ary rehefa malalaka tsika miresaka tsara. Eny tompoko.
mitady anga ianao? Ie, lany menaka fanendasana ka saikaka vola ivitanana. Radio Don Bosco. Za nefa saika aniraka anao maika ho any an-trano aloha. Ny zavatra saiko alainao any. Za man tsy afaka mialeto e. Tsy maninona raha maika fa aviana zany mividy menaka e. Ay, ity ary ny lakile dia ity ny sarandalana. Taratasy ilay izy a. Ao anaty valopy be mavomavo amin'ny tiroaran'ilay komodiko eo an-tompandrinako e. Dia tonga dia ilay valopy mihitsy nentina ty a. Ie, ny tompoko. Tsy efa tadidinao moa ny biso makany? Tadidiko ka. Ay, idio tsara ny trano a. Ka maninona koa mora any ianao dia mitondra menaka e. Satria lalanao mody iny. Tia ny vola dia ataovy 2 litra. Ie, madama. Zay ary fa lasa e. Ndao ary. Raha mba fantatro madama Frantsa mantsy ny tena tantarako marina. Nefa ny marina rehetra tsy volazako. Mbola olana amboniny amiko komandy zao no mba nitiza azy ty rehefa nieritreritra. Mety hitady azy mantsy zao ny reniny. Ny ahy efa tsy vidiny. Ny sorona keriny ty tapela-tanako. Dia ina nataoko? Tena tsy fantatro. Plezazy ty tena lasa ndraiky poaniko. Zakoto rak'izany aminy. Maninony ndje? Te atory? Ndao aritsika andeha. Sady vita koa ty ny lamba. Andao lohaka vola amin'ny madama dia hody. Azo ty le taratasy fa andeha hody amin'izay andreo atoandro aty. Mbola hividy menaka kay moa. Aleo tonga dia ary amin'ilay pizzeria ny vidy e. Eny any tsy nanao indray bisoko. Vita ary le lamba madama. Ay e, dia andeha hody zany ianao zao? Andeha hody kely fa te tsy lailay atory tiako. Ty ary ny volanareo roa kely e. Misaotra madama. Atao ny vita menaka sady misy tsara. Radio Don Bosco. Veloa mary madama. Dia amin'ny latsinainy indray e. Kay. Azafady tompoko fa tsy hitako ianao dia voadonako. Tsy manenaka. Inona ianao izay? Rotra mitovy be amin'ny ranto angely zazakely amin'ny baben'ilay ramatoa teo e. Marina e. Azafady madama. Fantatrao nga ilay ramatoa mibaby zaza mivoaka teo iny? Iza moa zany? Velo ve? Fa ahoana kay? Tsy izany mantsy fa ohatran'ny olona fantatro izy e. Fa fianakavianareo ve sa manasa lamba ato amiko fotsiny izy ka? Andraso ranga hoe njehako mihitsy a. Tena miranto mihitsy fa tsy mandainga amin'ny masoko ka. Radio Don Bosco. Aiza izy teo? Nakaiza nalehany teo? Tena vahoaka be koa ty an-dalana. Kaiza re izy teo Andriamanitro? Tena tsy hitako sahady teo izay nalehany la. Loza koa zany. Tena nataoko. Aleo tonga dia andeha hody aloha e. Dia ilaza amin'ny madama sy Ramsey. Fa misy inona? Azo ny taratasy? Ie, ty le izy. Fa misy inona atao sepitra be toy ianao mavo? Radio Don Bosco. Aonga Ramsey. Ie, vao tonga teo avy any am-piasana izy fa ahoana e? Fa misy inona ondry mama a? Misy inona? Izay mahazo any mavo e. Lazaro mavo a. Miranto e. Miranto a. Miranto ahoana e? Maninona? Hitako e, tena izy mihitsy ny miranto. Taiza de taiza ry mavo a. Taiza ny hitanao ny zanako a? Mbato maro. Andriamanitro.
Ka nahoana tsy tonga dia nentinao tsy tatao zay nalen'le olona. Olona iza aloha olona iza le olona mibaby azy, le vehivavy. Andraso aloha hiantson'ny inspektera ary. Aza vao tsara aloha mavo mandra-piantson'ny inspektera. Ahoana ny fomba nahitanao azy? Aza vao hoe Zao hoe dia zay fa kalakely ohatran'iza le izy aloha mbola tanora ihany no fijeriko azy. Lava volo fa ohatry ny olona avy any ambanivohitra. Andriamanitra, enganika tena mba miranto zay ka. Oka aloha, ino ny fiaran'ny inspektera fa tonga? Ka miomana ary fandehtsika. Ianao no manoro an'le piserina hitanao azy zany. Eny tompoko. Tonga dia miakara ao anaty fiaranareo mama fa iresaka amin'ny inspektera vetivety . Io aloha io le épicerie ramose aleo hijanona eto ny fiara ary izany. Aiza ny fiaran'ny inspektera teo efa eo aoriana hoe efa mijanona koa izy. Ary andao hidina dia tario ny lalana ary mavo andao. Eny ramose olona hividy zavatra daholo ve reto mirodorodo be reto ahoana ny anareo izay tompoko? Inona ny atao anareo? Tsy za madama fa za ihany le teo ankeo iny Iny tadidiko le nividy menaka iny. Mbola misy entana tsy azo anga? Tsy tompoko. Miaraka amin'reto olona reto Dia inona zany ny atao anareo azafady? Saika ny tananao ny momba n'ilay zazavavy mibaby zaza hita amin'ny mavo teto ankeo zay madama. Mavo? Izy le nividy menaka teto aminao Mavo ny anarany. Ay mo. Ka tsy efa nambarako taminy ankeo ve? Mivelo ny anaran'ny zazavavy ary manasa lamba fotsiny nataony ato amiko. Izy nipetraka. Tranony indray aloha tsy hitako fa araka ny filazany dia any amin'izany ramatoa be fanasany lamba isaky ny alarobia sy sabotsy izany izy no matory sy mipetraka. Izy io? Tsy nolazainy ihany anara-tanàna Za koa tsy nanontany. Ronao madama ary le zaza ka le zaza ahoana Le zanany ve ny tianareo antaniny nomena kely? Izay angany anarano lazaina anao? Eny tompoko. Fa ahoana rehefa tsy azoko inona ny dikan'izany fanontaniana rehetra izany? Andraso azafady ty ve le zaza jereo tsara ange ty sary ty io? Tena izy mihitsy io? Nomena kely mihitsy io ka? Mazava zany Fa mba azonareo lazaina ve ny dikan'izao tompoko? Inona ny tadiavanareo amin'ny velo sy ny zanany? Avany anganareo? Polisy madama, tinkaratro, inspektera Rafidy. Tsy zanany ny zaza iny madama, zaza nangalariny iny. Maninona tsara ve tompoko? Inomena kely ve? Miranto ny anarany ny zaza iny fa tsy nomena madama, ary tiany rainy. Fa ianao anga tsy mba mamaky gazety mihitsy madama. Jereo ty gazety ty. Efa herinandro mahery ny zaza iny niveriny sy nakakeriny. Hieny marina. Za aloha tsy namaky gazety fa le fanambarana tamin'ny alalan'ny onjam-peno henoko. Fa tsy napoziko mihitsy Fa ahoana no fomba nahatongavan'ilay vehivavy teto aminao? Tonga teto izy tamin'ny latsinainy maraina. Tamin'ny firy? Sahabo tamin'ny 7 ora sasany teo. Nividy biscuit ho an'ilay zaza izy. Avy eo dia nanontany sy niangavy asa tamiko izy fa tsy misy velomana izy nianaka moa. Nangoraka azy satria olona sahirana fijeriko azy. Dia izay nandraisako azy nasa lamba tato amiko. Dia ianao ve zany dia tsy mba manadiady mihitsy fa zay olona tonga dia ampandrosoana trano daholo Tena tsy mba tato anatiko izany aloha Izy tsy mba hoe endrika mataotaotra na hafahafa ny nentiniditra teto fa endrika mampalahelo sady reraka. Ny feheverako azy dia olona avy any ambanivohitra lavitra any. Ary raha araka ny filazany dia maty vao aingana ny vadiny. Fomba fiady daholo zany madama. Politika raha tsy fantatrao. Jiolahy ny vehivavy iny ary namany rituel nakakeriny an'ilay zaza sy mitondra an'ilay zaza nandositra. Rehefa fatany fa tsy nanomokatra ny fanakalozana ka mety ho tratrako izy.
Zay le izy. Andriamanitra, tena tsy nampino aloha zany. Inona ny tsinonao e? Zao n'izy madama, raha tsy te ho raisinay ho piraitsy kombakomba aminy sy hiara-gadra aminy ianao de lazao anay marina. Ka zany efa voalazako anareo zany marina re tompoko. De tsy azonao an-tsaina mihitsy ve hoe tsy zanaka naterana iny? Tsy de tsy re tompoko. Le zaza angeka aminao namo mihitsy sady miantso azy mama koa. Maninona tsara hoe? No namno le zaza ary mitomany nono. Nono no mandojo be toy ny an'ny reny mampinono rehetra. Le zaza koa mitomany azy sy miantso azy mama. Mibadabada ary mangina raha vao raisiny sy tambatambasana. Ka ahoana moa tompoko na lalako hoe tsy zanany fa zaza nangalariny Le zaza koa tinery orokorohany sorotsoritsiny. Mba ataovy eo aminareo ny toerako re tompoko. Ary marina fa le zaza fotsy be velo zarazara nefa mihevitra hoe mitovy amin'ray ny angamba. Zany re marina iozonako aminareo mihitsy. Radio Don Bosco. Mahagaga zany re matotale de tena gaga mihitsy amin'izany inspektera. Zao n'izy madama. Rovina le velo miverina manasa lamba eto aminao. Amin'ny latsinainy zao tompoko. Ay, miandry azy eto zay zany ka tandremo Ndroma mitapitaka na miteny ninina aminy ianao fa tonga de hoentinay miaraka aminy tsy hampiambambana. Eny re tompoko. Raha tonga eo anelan'elan'izay moa izy de atso zay. Ty lara nazonao amin'ny vatana. Nazonao tsona koa nga PDG. Ty ny numéro ny telefoniko. Zay madama, de matokana ary aminay zanako vavy tokana mantsy no rato ary ndreny efa maty. Zay re madama. Eny Ramsea. Zay ary fa veloma madama. Velomnareo to. Tena afa-baraka ao lahy. Sofa nanao teo ny sivily le polisy. Velo mpangala jasa ve? Tena ohatrany tsy mino de inona re natao Andriamanitra? De miandriandro zany na izana ianao Andriamatotale, nefa na izany na tsy izany de tsy maintsy asiako polisy tsikintry anara-maso amin'ny madama mpivarotra io ihany. Marina zany inspektera. Iza no mahita zay ataony na iaona tsokotsoko amin'ilay velo izy na tsy? Eny zay aloha tena mety zay. Tsy maintsy mailo koa tsikako. Fa diny koa naka ny anarany sy nanontany numéro telefony le madama teo Madama Fanja ny anaran'io mpivarotra io Efa mividy zavatra atao ihany amasy taloha ela be fa mety tsy tadidiny ngamba. Madama Fanja? Eny zay fa misotranao Madame Lucia. Eny are, isaraka eto angamba sika Andriamatotale fa ty ny lalanay de aza be eritreritra tsony fa efa misy vivoarana zao ny fikaroana. Mifampiantso eo sika raha vao misy vaovao Eny inspektera, misotra anareo Mandra-peo anareo inspekteur veloma koa ianao monsieur le brigadier. Velominareo De hono ary mama. Ahoana ny eritreritro momba n'izany zavatra zany aloha Tena variana aloha fa tsy afianiko anao Ka zay nge hoahy. Ity izy hoe minona amin'le vehivavy sy miantso azy hoe mama no tena mahagaga Ka zay mahagagako. Za zao ny eritreritra hoe sao de mba tsy miranto indray le zaza fa zaza hafa mihitsy nge. De ahoana ary le sary? Madama Fanja inona nizingizina mihitsy fa tena izy le eo amin'le sary naseho azy teo Eny zay aloha sary ny miranto vao nalaina taloha kely navery azy iny. Ka iza mahita sao de mba tsy haiko mety hoe zaza mitovy ohatra asa. Tsy mina hoe izy zaza mitovy be toy izany ry Gabriel. Izy ihany zay fa misy fanazavana hafa tsy fantatsika ao momba an'le velo. De asa rery mama fa za koa tefa tsy vanik'olona tsoniko. Tena malaina mafy zany hoe andeha ho any am-piasany zany. Tena raha tsy hita mihitsy ny zanako tsy mandry ny saiko ry mama. Tsy mbola nanonao fiany miandry raha tsy ho alahady io ifolatsinainy io.
Niazakazaka be izy nanenjika avy aoriana tamin'izany lalana manginginy izany. Sady ny antsoantsony anarako nanao hoe velo mitandremy ianao. Taitra mafy nahita azy. Tena tsara tarehy izy ary manao androny akanjo fitondra mianjaika amin'ny fampakaram-bady rony. Miandry, oya, mitandremy ianao. Oya nisy fa misy olona manenjika anao reo rindreo. Nierika. Ary nahita vazara olona nitondra pazy tokoa. Fa ninindreo? Oya. Mandeha nainga na sotratrany. Aza manaiky toviriny Zay fa lasa. Miandry andraso loha Oya. Nefa lasa ihany izy ary vetivety dia tsy hitako. Zany efa mba saika hitantaraminy fa ndroa mama ary mesoriny kerisetra tetỳ amiko ny zazakely. Sady tsy hitako ny lalana mody. Tsy Oya. Sady nitomany dia taitra tampoka. Taorinan'izay dia gaga sy variana ny eritreritra ny dikan'le nofy. Tsy napoiziko hoe tsy ho ela dia ho fantatro ny tiany ambara. Maray ny tiany andro fa andaotsika sindria andeha karamary ny mena kely Ao aloha nefa omena nono sao dia mahaditra an-dalana eny Falery rehefa hoe nono Ndry falery fa fahorin'le rendry ihany izay ahoana. Manoatra nono fahoriako indray. Ny amba azoko antoka satria rafozako ihany no mitaiza azy fa ny endry izao mieritreritra angamba izay fa efa tena very tanteraka ka namoy fo. Dia inona reny tokony ataoko Inona no atao rehefa misy zaza very ka hita ohatr'izao? Mahafiko ity tambavohitra tsy maizy atsimo sy avaratra tika. Sary ve ho tsoroka amin'ny madamy Fanja marina dia anontaniako azy Asa re ndao aloha fa ho hita eo Zay, tongosika brigadia. Eto sika miandro sady tsy dia mifanitsy amin'ny tsena ity nefa matazana tsara izay olona rehetra miditra sy mivoaka ao. Andre Matotale sy Madame Lucie mijoro eto an-daniny sy ankilany varavaran'ny tsena. Ary atao tsy tazan'ny Madame Fanja. Mety ka. Manomboka izao zany ny fiandrasana. Amin'ny firy izao? Amin'ny eniny ora maraina. Ny tsena koa io efa mivoraha teo. Tsara ndry izao fandao amin'izay ary betsaka izay dite sy mofo lanitra teto izay sady efa nono be tany an-trano. Ao babena dia tao amin'izay tsika sindria andefa miandry eo izay Madame Fanja. Ary ohatry ny malahelohelo izany sa no le nofy alina ve? Tsy hitako tsonty izay hafarako. Zay ihany malahelo ako. Ohatry ny hitako erisy mandeha feritreritra ireo amorom-patany ao. Roviana ihany any mba hahita an'ilay tanindrazako. Tsy inona reny ataoko tsy ho vitako ve nanometra ny velo amin'ireo polisy?
Nitsika ka tsy ho vitako izany. Aleo tonga dia tenenina fotsiny isy andera tonga eo fa tsy anankiray masana salamba ntsony aho. Randrana ilay mpanasa lamba taloha. Sady tia tany mipety tindrindra izy. Nisy tovovavy mibaby zaza tany mipety. Nieritserika matahotra tao pelle izy vao nanapaka. Ary sao dia mba tiary zany velo zany. Nda say jereko tsara nirika ilay zaza ao babeny. Andriamanitra, tena izy, tena miranty iny. Hitany namako, efa manosy ny alina izy. Ndaso meko toromarika ary inspektera. Radio Don Bosco. Dia ny fahaviriny zareo e. Anahoana madame Fanja? Velo mandeha anao mandeha mialeto ankana. Ankana. Mandeha ihana ho amin'ny aleto. Aza maka ty tsoa fa misy polisy mitady ianao. Ankana. Ie. Andriamanitra. Tena tara loatra. Efa reto miditra reto ny polisy. Ho aiza ianao ramatokely velo a? Aza mihetsika eo nanakely aza. Polisy. Fa ahoana tompoko? Fa ahoana inona e? Meo an'iray ny zaza. Aiza? Miranto, ny zanako, hitako ihany ny zanako tay Andriamanitra misaotra anao. Mana tena tsy ho tratry ny alika mantsy ianao a. Vehivavy ohatry izao ve rangahy dia asa ratsy mangala-jaza ao natao raharaha. Izao ianao vao higadrako. Tsy re tompoko, tsy nangalatra ny nomena. Pirofo mitohaka amin'ny teny izao hitan'ny masonay izao raha matoty fa aza mamaly ianao a. Ary tsy nomena izany koa ny anarany fa Miranto. Izy ho hitanao iny rainy. Tsy nangalatra amin'ny Miranto re tompoko. Samy nina aminareo an'izany aho e. Sasa hitako izy fa tsy nangalariko izany. Ely izany fa tonga dia betao rojovizy brigadier Tsy hoentinareo aiza re tompoko. Avelao ahy e. Mifona re tompoko. Aza mitomany tsotra ity dady. Mangina ny zanako mangina. Ie, tantaraonay eto Masito ary ny fomba nangalaranao ny zaza tao an-tranon'Andray Matotale. Mino aho fa itsito ny lehilahy miaraka aminao amin'ireny ankitelo ireny a. Say fa vadinao mihitsy. Tsito? Tsy fantatro izany olona lazainao izany tompoko. Aza mandainga. Tsoro fotsiny ny marina na itsito ny miaraka aminao na isolobe na i Jean-Ba e. Tsoroko aminao aloha fa efa maty daholo izy telo lahy. Aleonao mibaboka mba hamora ny tsazanao a. Tsy mitomana ngena seko ataonao fa mibaboka aminay neloka nataonao e. Eto Masingiata le iray ny zaza. Zaza hitako re Miranto fa tsy nangalariko izany e. Ary tsy misy fantatro re olona ny tany sainao teo reo. Hitako. Aza izany foana na sesinao raha matoty a. Hitanao ko tsy naterinao tany amin'ny manam-pahefana fa nitazominao tany. Efa tapa-bolana nge io zaza io ny very e. Ka tsy fantatro izay manam-pahefana tokony alehako tompoko. Fa iny eto Antananarivo mantsy a. Voasaka ny tany Madame Fanja akanjo. Raha matoty ve manany any sa maninona e? Ahoana ny tsy alalanao ny manam-pahefana tokony alehanao? Tsy fantatro re tompoko. Any amin'ny Madame Fanja anao milaza vazanako ao Miranto. Avy eo indray ianao miteny fa zaza hitanao izy. Mpivadibady lela ka izany no mampanainga sy jiolo lafangoloka anao. Mendrika anao mifonjy e. Tsy re tompoko. Radio Don Bosco. Mavoko re faladianareo e. Hitako tao anaty ala re izy. Tao anatin'ilay trano rotsakazo kely. Ay ianao zany le namany tsy tomitazana azy tao a. Avy eo dia nitondra azy nandositra rehefa fantatrao fa nandamoka ny afera. Mazafa. Tsy marina izany. Reko nitomany izy dia nanantona. Dia nentiko ny ala teo satria natahotra. Inona nataonatao anaty ala? Tsy misy tanàna mihitsy mantsy ihany ka inona fotsiny nataonao rery tany? Saika hamono tena. Maninona tsara? Saika hamono tena tompoko. Saika hitsambikina tao anatin'ilay antsana. Indray tsy hitako marina dia verinao fa inan'izany zay? Izany marina re tompoko. Dia naninona indray tsy nitsambikiny zato izy?
Nandre zavatra nipopoka sy ny kitaba be tao anaty alatsinana natao aho dia natahotra ry nandositra. Aiza re zany. Teo azy ianao saika mony tena hitsambikina, tsy anatahotra kely akory tao anatinao, koa izay zavatra mipopoka sy mitabataba indray ve ianao tahoranao? Tsoro marina madama fa lany andro eto sika. Manam-pahefana nge ihany manao ankety anao e. Fa aza tsinitsiniavinao ilazanao aboby eo fotsiny. Ha? Zany marina re tompoko. Tsy mba fombako ny mandainga. Nananarany dada mafy zany. Ka inona ary ny antony saika manonao teny e? Namory fo tamin'le vadiko maty aho. Sy le zanako nesorina tamiko. Ha? Zanakao? Zanakao sy Tsito? Tsy tompoko. Zanaka sy niandry. Le vadiko maty. Andao hoe atao hoe marina zany. De tsy namony tena indray ianao fa taiza? Nandositra. Dia nare feonjazany tomany. Ary nahitan'le trano kely. Tao miranto dia nentiko ary nitambatambaziko. Nangoraka azy aho. Nahatsiaro an'le zanako. Mentiko niala lavitra an'le toerana izy. Rehefa nandeha tongotra elaela dia reraka. Le zaza koa mety noana dia nitady ny fiara miakatra aty Antananarivo izay. Tsy fantatro mihitsy mantsy le toerana nisy aho fa vahiny aho. Izany zavatra tantarainao zany madama dia zavatra sarotra inoana. Ny zava-misy sy ny marina zao dia nisy zaza very ary tany aminao le zaza no hita. Zay ihany. Vehivavy mba niteraka ihany ianao dia mangala-jaza toy izao e. Samy nina aminareo amin'ny anaran'le zanako kely ihany aretoko fa tsy nieritreritra ny angala-jaza zany e. Hitako izy dia nentiko. Tsy azoko navela rery teo. Teo dia nifampijery ilay inspektera sy le tatany miranto. Nisendry tokona le polisy dia hoy izy tamiko. Na ianao madama faran'izay fetsy, mahay milalao sy mety tsara vela tsy ary fangoloka. Na ianao faran'izay dondrina tsy mahay abidi tsy malala izay tsy misy avaratra. Eny tompoko. Eny ninny e? Zaka nantany anao? Teo dia taitra tampoka tamin'ny toromaso ny tena trotrondray ny miranto na ino an'le feony tompoka. Ka nitomany be. Ary vao nahita dia nanolotra ny tanan'andro raisiko. Fa nitambatambazin'le reny be ny sady ny raisiny. Aok'izay neny ah. Raha sitraka ao tompoko dia eto ty amiko izy omeko nono fa mitady nono. Gagagaga tsy nisy nahateny izy rehetra nandrehan'ny zany sy nijery aka. Tsy hitan'izy ireo izay atao. Nipanjin'ilay inspektera tsara. Ary hitako taratra teny amin'ny endriny ny fisalasalana hoe olomeloka ve sa mody adala sa tena tsy mahalala ninina tokoa ty olony ty. Miranto nefa nandritra n'izany nitomany be ihany. Ary saika hoentin'le reny be nivoaka fa nitohana an'le rainy. Omeo azy izy ry mama, omeo azy ka. Vondraisiko le zaza tena angina ary faly ery raha vao nomeko nono. Dia sady nandinika ny endriko tsara le zaza no nanafisafo ny takolako kotsan-dranomaso. Mety tsapan'ity zaza tsy manatsiny ity fa reny fa horiko e. Izay no antony naharaiko piti azy ihany koa. Noesoriko moramora ny fantanany. Zao aloha ny teniko eto anaty anao inspektera. Asa raha hoekenao. Aleo izy aloha hitantara trano voalohany tantarany rehetra hoe niltsika eto. Ka raha hoe misy zavatra azo anapofona izay voalazany dia tsy mitana mampory azy ny zanako raha teo efa hitako. Zay aloha nieritreritra fa asa ny hevitra hoe. Mazava ho azy fa raha misy porofo marina ve moa izay voalazany rehetra indray matotale izy inona moa no tokony tazomantsika azy. Ka ento ary ny teninao madame velo fa meno zay tantaraonay ny mombanao hatramin'ny voalohany. Dia nitantaraiko azy ireo nanomboka tamin'ny fotoana ny eonanay sy miandry. Ny elanay tany an-tanàna sy ny tondrahany ahy hiakatra aty Antananarivo aty aminy. Ny fandraisany trafoza koa, ny fankalany ahy sy ny zavatra rehetra nataony tamiko. Teo dia hitako somary endratra ihany ny endrika inspektera ary niketrona le tatany miranto.
dia nitohiziko ihany tantarako teo amin'ny fotoana nahaterahako. Ny aksidon nahazo any miandry sy ny tsy namelan-drafozako azy anatrika ny fahatongavan-drazana sy andevina azy. Farany nitondran-drafozako aho tamin'ny toerana lavitra tsy fantatro sy nanariany ahatany, ary nakany ampitaka ny zaza teny an-troko sy ny tondrany azy mitsoka. Dia ahoana rehefa nariany rery-tany ianao dia inona no nataonao? Nandeha tongotra foana aho. Nomeny vola ihany aho hoe atao sarandalana ody any aminay, nefa na ny lalana na ny fiara-makany tsy fantatro mihitsy. Izay olona nifanena tamiko nanontaniako tsy nisy mahalala. Fa aiza tsara le hoe ambanivohitra misy anareo teo? Any Ambodisa tompoko. Aty Maizitany. Lavitra be zany? Ie, lavitra ihany. Lalana tapakandro. Dia ianao zany taiza amin'natory tamin'izany? Tanana aty ala sy teny Antsahirahitra teny tompoko. Mahasahy ianao madama kely a. Dia tsy natahotra ve ianao satria mba mahagaga ihany zany aloha e? Ianao olona vahiny? Zaho efa nanao viveriny haiko tompoko. Efa kivy afa-tsy ho hitako tsony any aminay. Zaho koa nalahelo an'le zanako. Nahatsiaro an'le vady koa maty tsy ho hitany masoko tsony. Inona tsy mono antenaiko? Izay ny saika aminoko tena kanjo. Dia hitanao ty zazy ty, gaga ny tsy nahalalanao hoe tokony aterina any amin'ny polisy na any amin'ny fokontany raha vao zazavery. Tsy fantatro velively hoe zao ny fomba atao raha mahita zazavery tompoko. Maha olona avy any ambanivohitra be tsy ampy fahalalana angamba. Ka dia fonako sy alako tsiny eto anatrianareo re. Noentiko izy dia nitezaiko. Nieritreritra azy ireny mihitsy aho hoe mety mitaintaina mafy ary nanontany tena ny amin'ny tokony ataoko. Voasaika anontany amin'ny madamo fanjaniko eo mihitsy fa tapaka ny hevitro no iny tonginareo. Eny ary, afaka miantso ao telefôniny zao dia zao ihany ka renseignement momba an'izay voalazanao rehetra izay dia aleo hitantsika eo ny toeny. Mandra-pavita an'izay zavatra ataona izay angamba brigadier dia eto atsy amin'ny hevitra ambadika atsy aloha madame Velo a, ary asio polisy iray miambina azy. Eny inspecteur. Zay zany inspecteur, misy entreprise lehibe iray izay tokoa tarehan'Andriamatoa Rafeno Aja Alexandre, ary chef de santé ao miandrina raha nyrenja tovy miandry ary manana. Izay vao nalevina 17 andro lasa zay, le maty ny anjarany safodazy tany amin'ny santeny santany manakaratany. Mitovitovy amin'izay koa ny renseignement azoko teo amin'ireo namako amin'ny travaux Andriamatoa Tale Fantatry zareo ihany koa ny fisian'io entreprise io sy ilay directeur ao i monsieur Alex. Ary nandre le accident tany manakarakory zareo tamin'ny tapabolana fa nivoaka gazety hono io. Dia nankatoky aho hoe vadiny monsieur miandry marina ve ty velo ty. Dia ahoana inspecteur? Monsieur Georges namany miandry akaiky ary chef de chantier ao amin'ny entreprise fandimby aminy eo ihany. Io nanamarina fa nanambady tovavy tany ambanivohitra tany amin'ilay toerana niasany tany Maizitany tokoa i monsieur miandry. Ary velona anaran'io tovavy io, saingy mbola tsy hitany kosa hoy izy. Eny, mazava zany. Fa ny mahagaga azy dia tsy mba nanarika amin'ny fandevenana ny vadiny izy io, fa raha araky ny filazan'ilay rafozany na le reny miandry dia toa hoe nody tampoka tany ambanivohitra koa kialakely fa maty le rainy. Ohatray, ary tena mba ratsy saina marina tokoa nge zany vehivavy zany inspecteur e. Sady tena mpandainga be mihitsy. Zaho aza mba gaga monsieur Gabriel la. Eno a? Za tsy nanazava ny tena marina tamin'ilay monsieur Georges koa nefa na izany aza. Eny ary, ka dia inona zany natao zany zao inspecteur ha? Inona moa zany fa dia efa hita amin'ny porofo marina tamin'izay voalazany rehetra ka dia afaka izy zany e. Na zazany tamin'ny voalohany ny salasala ihany fa tsy afianiko anao Andriamatoa Tale. Tsy ninona hoe tovavy ohatr' zao ve avita heloka be vavatoa zany. Mora fantatra ihany mantsy ny tena vifange. Fa na inona fahaizana amin'ny lalao sy miresaka na metsara velatsia. Kalakely ty na ilay fietsiny na ilay fiteny na ilay fomba ndretra atao tena mahavarina.
nefa moa amin'ny maha olona lalàna Monsieur Gabriel dia tsy maintsy nanao an'ireny ka somary ohatrany nazika ihany. Eny marina aloha ianao inspekteur, asanao nge nataonao ary ny ankety koa tsy maintsy hoe nitaterahany. Izy ndana mba laivo kely madame Velo teo brigadier. Mandroso ianao madame Velo a? Eny tompoko. Mipetraha ianao. Zao n'izy rehefa no amarinay ny zavatra nolazainao rehetra dia voapirofo fa mitombina. Koa dia faly zay milaza aminao fa afaka ianao ary mahazo mandeha fa tsy mitazona anao zay. Misaotra tompoko. Saingy ty misy tsihatro kely azafady ataovy anatry ny sisy zao mahazo anao zao. Manambady ianao etanimpo fotsiny, tsy soratra vita tsinitsinina, kara-panondro aza tsy hanananao akory fa toy ny olona mivenjivenjy fotsiny. Ka na izany aza dia efa tsy mety angefa tandremo Radio Don Bosco. Eny tompoko. Izao ny fahavazanao mitambatra. Enao tsy mahita lalana mody, ny rainao koa tsy mahita izay misy anao aty nefa ny rafozana ratsy-saina, ny vady maty, ny zanaka nafoy. Verenge ianao zao ary saika angaja koa raha nisy kely foana. Zay ko mandeny tsara alohan'ny anaovana zavatra madama kely Eny tompoko. Misaotra nareo betsaka tompoko. Mahazo mandeha amin'izay ve zany tompoko? Andaso aloha. Dia hoaiza moa zany ianao zao? So dia anaonao foana andray mantsy Tsy fantatro tompoko. Te hody any aminay malahelo ny dadako nefa tsy fantatro ny lalana makany. Zao ngamba inspekteur, ity masonareo raha mety dia aleo izy aloha entiko mody any an-tranoko mandra-pahita an'ilay ambanivohitra misy azy. Mino fa tsy dia ho sarotra ny hitady an'izany dia ateriko any izy. Zany hono ka ekenao ve zany madame Velo satria ho any an-trano ngiatalena aloha? Tsy asa re tompoko. Aleo aloha ianao makany aminay fa tsy mety ilay mivenjivenjy endry madame Velo avy eo hita ihany izay atao Eny ary tsy maninona. Ka zay zany fa aleo zay andeha ngamba inspekteur, raha pitso mandalo aminao eto ihany. Eny ary indray mandotalea veloma daholo ary Velomanao inspekteur Rafidy dia misaotra betsaka amin'izay natao rehetra Tsy misy fisaorana madame Lucia, samy tahin'Andriamanitra dia ambeny tsara ny zaza Mavo ahoana zay raha mise? Mba karakarao kely nge le efitra kely fandrimba-iny any ambony atoriany Velo itoetrandro vitsivitsy atao amintsika aloha izy mandra-pahita an'izay ambanivohitra misy azy dia ateriko amin'izy gagagaga ngamba ianao fa rehefa nataony ankety sy ny fanadidiana dia tsy olomeloka ange izy tsy nahafantatra ninina momba izay fakanakeriny amin'ny ranto izy ary tsy ny ray tsy kombakomba tamin'ireo jolahy akory fa hitany tao anaty ala miranto. Ay ve? Zay mifandehany. Zay fa zangamba andeha andro kely aloha fa tena mahatsiaro reratsaina sy rerabatana ary mama. Mandeha ary vokatry ny tebitebitra amin'izay zaniko. Za andeha hijery izay zavatra efa vonona ao an-dakozia eo aloha fa tena revony zany Petrahanao madame Velo fa aza mihafahafa dia mba tazomy vetivety aloha miranto azafady. Eny madama. Tsy napoisiko velively mifandraisan'ny reto olon-dreto fa mitondra ampahatsorana tsy misy romoromo izy ireo. Toa zandray asany menatra. Matetika raha miseny mandinika toa lasa saina be. Indrindra fa rehefa enatrotroko miranto ka misangy sy milalao amiko. Toa ireny olona efa fantan'ila ireny Asa mety mieritreritra angamba izy fa tena olona tany nahavoa niakatra tsy mahalala izay atao sy dondrina tokoa.
Radio Don Bosco. Mahajery azy aho. Ary lasa mitsanganaingana moto mandrotsirotsy an'ny ranto. Izay mazana mitomanitra vao isorina eny amiko. Taorian'izay dia tsy nisy nanisy resaka momba n'iny alatsasy intsony. Telo andro tao teoriana nefa teo am-pisakafoanana no ohatrany miasa saina be fijeriko amin'ny Gabriel fa misy inony? Misy vaovao lehibe ambarako ka. Vaovao inony? Ko tsy lazaina ary. Vaovao momba ny velona izy ary noko fa tena hafaly azy. Ohatra inona izany? Hitako ny misy an'le mainsy tany. Marina ve? Misaotra tompoko. Tena misaotra betsaka. Ka zaho zao mba nieritreritra hoe andihy mihitsy ngamby ianao nefa ohatra ny voamaika nampitomany ianao ny fahenona an'le izy tsy azoko. Tsy izany fa diso fa loatra ary tompoko. Azafady. Fa tamin'ny fomba hoana aloha no nahalalanao azy dia aiza ilay izy izay? 300 kilometatra miala eto Antananarivo misy azy. Izany hoe mbola mandalo Anarivo mamy ny lalana. Ay ve, dia iza ny nanoro anao? Zavatra tsotra ihany ilay izy ry mama. Monsieur Alexa lehibe n'ilay entreprise izany nanontaniako. Toerana nandefasana an'ireo mpiasa tao amin'ny anao tetezana ve dia tsy ho fatany kosa. Marina tokoa re izany reto Na lera fozany aza ange raha te handefa ny velon'ody marina izy azony nataony nanontanytany ampiasan-janany dia ho fantany fiarakodia mandehany. Fa tsy tianao an'izany mihitsy izy raha ny fahitako azy. Eno tsy aleo tokoa ve nanao an'izay? Tonga dia nandefa ny velon'ody dia vita. Ka tsy izay mihitsy tsinona ny tanjony tiana tomoavanako. Ndry fa ahoana? Ko nanome sarandalana izy? Fihetsika entina naronana ny tena zavatra tiana atao daholo re izany ry mama. Ny hahafaty ny velo izay aza ange ny tena nikendreny. Ho voaosy ny fiara eny amin'ny alehany eny na tsy haiko mety hoe andahany jolahy na olana ihany dia avy eo taperiny eny ohatrako. Andriamanitro, dia ho izany tokoa very velo? Mangahala mafy aloha ilay rafosako ary tsy maty voalavo akibo izy. Arak'ireny efa notantaraiko anareo ireny ny zavatra nataony ahy tsy tiany mihitsy ahy. Tena loza izany Ka tena mampatsiahy ny madamy vola ry mama. Tsy misy hafa amin'izany mihitsy konge ny toetrany. Ilay koziny maman'ny lalaina vadinao? Inona indray? Radio Don Bosco. Ratsy toetra be ohatr' izany koa. Tsy tia mifaneraserany kavana fa miseho azy mahavita tena dia tsy tiako izy. Izany ingeny tsy nanatrehan'ny mary azy nisy lalaina fa lasa tany an-dafy izy. Tovy teo ihany nefa tamin'ireny? Ka tovy indray zananylahy tsotra ihany fa tsy dia tazana matetika konge. Madamy vola konge be fialonana ny tena mahavoa azy, tia mifaninana sady miavinavina. Zay zany fa dia mimana ianao madamy velo andeha hody rapitsy ianao ateriko any. Manainga voamaraina betsika fa somary lavidavitra ny lalana. Eny tompoko. Misy azy dadanareo raha mahita anareo any. Asa angamba izay hafaliany Fa ahoana ilay zanako tokoa moa izany izao ahoana? Dia tsy fantatro tompoko. Tsy omeny mama mihitsy avitra na alaiko aza. Izany indray mbola ho hita eo aoriana fa ny mody aloha izao no asitsika resaka. Ka ala miranto kely ity izao no nanahirana rehefa lasa ianaoko. Ny raiko po tanteraka taminao mantsy ilay zazako. Amin'ny voalohany ihany izy no mety hoe malahelo fa rehefa zatra tsy mahita amin'ny madamy velo elaela izy tsy maninona akory. Izay aloha fa andeha akaina fa hanomana ny dirapitso izany. Ahoana, volona ve ianao madamy velo? Efa amin'ny nora maraina ange izao Efa volona tompoko. Izay bebe amiranto andeha fa veloma ianao. Dia misaotra betsaka tamin'ny fandraisanareo sy nataonao arehetra nandritra n'izay 3 andro nitoerako tato izay. Tsy fisaorana izany ry velo Ny olona ty Antananarivo ange tsy voatery ratsy fanahy daholo Misy ihany ny tsara. Fa ty amin'ny ariny ty misy akanjo vitsivitsy omeko anao misy azony dadanao anaovany indreny tsinona. Dia misaotra ary. Dia ty amin'ny valopy ty misy vola kely avy aminay sy dada miranto.
sao dia tsy tokony handray an'izany a tompoko. Zange anka raisy fa raha tsy nisy ianao nahita sy nitaiza miranto kely zanakay dia asa angamba izay nefa rano sy nahazo azy ohatr'izay. Ny fitondranao azy toy ireny naterako ireny mihitsy ny tena nanohana anay e. Eny ary tompoko, dia misaotra ary. Zay raha misefa mikilaksona fa mandana amin'izay ary. Mbola lavitra mantsy ny alehanareo. Ay, veloma bebe any miranto veloma avo. Veloma dia tonga vasoa e, mampamangy amin'ilay dadanareo any dia mirary soa azy indrindra. Misaotra betsaka tompoko. Roviana izany no tsinjaina ny varin'ny dadandry e. Androany ange efa zoma e. Sare anakako. Ho hita eo e. Mety amin'ny alatsinainy angamby. Ary ohatrany malaina be ange ny fijeriko any dadandry izany e. Sa dia miasa saina indray. Ny saina ve moa tsy asa ry azoa. Ny olona materitreritra no tsy miasa saina intsony amin'izao zavatra mahazo azao anaka. Fa na zany aza ho aza atao be loatra e. Mikika ange io ry dadandry e. Aleo miasa vatana toy izay miasa saina. Izay alehany any dia alehany anako. Olona efa antitra tiako ve moa iraraha iny intsony e. Anateninina indray e. Rehefa maty dia izay izany anakako. Hoatray rery dadandry izany mba teninao e. Eka izanyko. Aza dia mba diso mamoy fo loatra fa mbola tsy fantatrao ange izay avoky ny apitso. Ndeha jery an'ilay varika ao atokonanao aloha fa mety efa masaka zaiko. Eny tokoa sady ohatrany maheno varomanitra tokoa azany e. Mahafinaritra kosa ty aminareo izany madamo Velo. Izany ve? Sarotra inoana hoe mbola misy toerana ohatry ny paradisa tany ohatr'izao ihany aty akodaoda lavitra tiako. Izay vahiny rehetra mahita aloha dia miteny an'izany daholo e. Ka marina izany ko. Izay koa ny tenin'ny andro vadiko tamin'izy tonga voalohany taty. Dia aiza ho azy izany izao ilay tanànanareo ka? Io ambany aty mitazantsika tafo bozaka io. Tsy misy afa-tsy trano fito tafo izay no ao. Dia lavitra be indray vao misy tanàna. Ay ve? Dia iza amin'ireo ny tranonareo izao ka? Ry amin'ny farany atsy mamoron-dalana e. Ary ohatry ny misy olona tazako mijoro eo an-tokotany eo. Radio Don Bosco. Mety dada ve? Oay, ory dadandry ory dadandry Kala kely tiako. Fa misy inony. Avy ianao fa ohatrany maitra be fotsiny. Avy ianao fa ohatrany misy tômôbila fotsifotsy tamitazako ange iny e. Marina ve anaka? Aiza. Iny ny tsotsorika eny ambony avaratra eny iny e. Eny tokoa ry kala kely tia. Tena fiara marina iny. De ho izy ve iny ry asosa ahoana? Tena dada sy aso reto tazako mijoro eo an-tokotany reo ramosea. Mety hitany angamba ilay fiarantsika. Dada, midobodoboka be izany ny foko. Ohatry ny manonofy aho hoe tonga dia tanàna ihany. Ay, ka janoko eo anoloan'ny trano io izany ny fiara. Eny tompoko. Dada, tena izy tokoa. Andray ty izy. Fotsy rano iray ny volony. Oay, Velo. Tena ivelo io dadandry Oay, Velo. Midina re. Tonga ty amintsika ihany Dada. Velo ny zanako. Andray ve anako. Efa namoy foanao tanteraka ny ty rainao ty. Velo, fa taiza foana ianao anako. Dada, mifona e. Andray anako ty ianao. Mifona arana anao izay nampitaintaina sy nampalaelo anao. Tsy fety ny ary dada. Ndre mahotsa ny mijery an'ilay izy mianaka mifamihana amin'ny ranomaso. Zaika tsy mifankahita tokoa matsiko. Tia efa tongo izao. Misaotra indrindranaka. Efa no dia tia amintsika fa aza mitomantsony dada. Malahelo anao anako. Ao fa tsy ilozako tsony ianao e. Any Eny. Andriamanitra anako misorako lehibe fa namaly ny vavaka nataoko andro aman'alina. Ny mba hoe hiverenanao zanako ary ahitany masoko anao indray amin'ny andro fahaverenako. Eny. Mamaly vavaka tokoa Andriamanitra ry dada.
ary tena mitahy izy. Eny anaka, ohatray marina fa izy aloha no izy azafady raha tsy mahadiso anaka fa de tokoa moa varinotsikako. izy no Monsieur Gabriel dia izy no nanatitra taty. Manahoana ianao dadandria? Manahoana anaka? Tena niniko tsy nelingelenina mihitsy aloha nareo mianakako. Manahoana ianao ramsia? Salama tompoko. Saotra fa de sahirana ianao nanatitra ny zanako aty alavitra be tiako. Tsy misy sorana izany. Rehefa tafahoana somatsara nareo mianaka dia izay ny tena zava-dehibe. Marina izany anaka. Ary miandrika. Ary miandry to nijanona any angano vadinao sa ahoana anaka? Indry sy ry dada. Indry? Ahoana ry velo? Maty ange miandry. Ahoana tsara hoe anaka? Maty ve izy? Endry dada. Maty izy. Ary tantara lava be izany. Mbola tantaraiko anao daholo izany fa ampandrosoa aloha ty vahiny. Ohatray marina. Azafady tokoa re. Mandrosoa re tompoko. Mandrosoa fa izao trambony kely izao no mba misy anay aty. Tsy maninona izao ry dadandria. Mahafinaritra be aza aty aminareo nge. Mandrosoa e. Iary soa. Velo. Tonga somatsara ty tanàna kia. Saotra kia. Efa tena mafy nanjoan'ny dadanareo taty a. Tsapako mihitsy aky izany a. Fa tena mafy ange ny nahazo atany. Tena zava-doza tsy napoiziko fa zany. Ao fa mbola tantaraiko andry miadana. Eny fa andeha hody vetivety aloka iza fa raha rivotsika miresaka. Mandehana vonjeo le vahiny. Iary soa misaotra petsaka tamina taondry tany dada kia. Ndry fa ndry ve adaly. Sika sindringa aky tompo rahavavy any. Zay fa lasa aloha e. Eny ary. Rehefa niditra tao an-trano a dada sy Monsieur Gabriel ny fampiresaka tsy ny hafahafa no hitako. Tsy nitantara ninina tamin'ny dada nefa izy fa nandrasa no izaho mihitsy no hamaly ny resaka rehefa lasa izy. Ninana kely tsy nisalasala tamin'ilay vary gasy ny lovana trondro koa izy mba tsy handraisana azy ho toy ny miaingitraingitra. Dia nangatantala nandeha hiverina itotoany Antananarivo sy nanovelomanay. Iza mahita e. Angamba mety mbola ho tafaverina ty any ray andro any hitsangatsangany. Dre zany izy ka. Tongava fa aza miafafy e. Ataovy toy ny any aminareo ihany. Eny ary. Zay ary aloha fa veloma ry izy mianaka. Eny ary veloma de. Misaotra indrindra re a. Soavadira amisia. Dia tahin'Andriamanitra dada Miranto a. Tsy adiniko no nataonareo afa hivavaka ho anareo a. Tsy sosorana ny amin'izany. Tsy adiniko koa nge no nataonao anjanako e. Veloma e. Tamin-dranomaso no tantaraiko any dada ny zavatra nanjoa rehetra io arivo io teo amorom-patana. Ankona tsy nahateny izy. Efa nanindro mandry azy sy efa napoiziny ihany ny zavatra sasany. Saingy teo amin'ilay zaza teo ny tena tsy zakany. Sy le zany poziny le rafosako ary za lesaka ny gatra. Gaga koa izy hoe rain'ilay zaza very le teo. Ndray anaka. Tsoroko aminao ry velo fa raha noeritreretiko toy izany nanjo ny fiainanao tany a. Dia naleoko ihany anaka nahitanao nijanona teto na tsy hanambady aza. Marina e. Nefa moa tahaka ny andrara sy zakana ny fitiavanao no natahorako sao dia andratra amin'ny fonao satria efa hitako tena latsa-pity anao ko. Dia izany anaka no nanekeko ny nandehananao. Nefa to nanenenako izany tsoko. Na za koa aza ry dada. Tiako miandry. Fa raha napoiziko toy izany ny toetra n'le reniny sy ny fandraisany dia tsy nanaiky ny andeha hanaraka azy tany akory na dia hoe tsy hanambady azy izy. Fantasanako. Eny vita aloha iny e. Toy ny nofo ratsy rehetra ihany fa isao an'Andriamanitra fa mbola tafahoana soamatsara ihany tsika mianaka e. Mbola tsy fiainana sisa anaka no ankintsika amin'Andriamanitra fa hainy ny zavatra rehetra. Endry dada, tsikivy a.
Tany ampatsakana ny ampitsiny io kosa mihitsy vao tafaresaka tamin'ny Arsoa. Niara rehetra izy nandreny tantarako ary nivoaty fa tsy hiakatra na hanambady any Antananarivo sany mihitsy raha izany ny zava-misy any. Teo ampanivozana rano na tsiaro any miandry dia latsaka ny ranomasoko. Teto le toerana niaonanay sy izy voalohany. Miandry. Tsy naposiko ifarana vetivety toy izany ary tamin'ny fomba ohatr'izany ny fiarahanay. Misarahan'ny fahafatesana. Dia ahoana kely zanak'indry izany? Saiko tsonikia. Tsy te eritreritra azy a. Misy manindrona be ato anatin'ny foko ato raha vao mahatsiaro azy a. Zaky mino fa mbola ionina nareo mianaka indray androany a. Ary mbola ho azondry izy. Ohatr'izany ihany angeny nataoko tamin'ny dadandry tamindry e. Izy efa tena namofo hoe tsy ahita ndry intsony ary indroa izay nefa narary mafy teto. Ie, efa nitantarainy azy zany. Mety manana tsindromandry tamin'ny zavatra nahazo ako ngamba izy ake. Mety tamin'ilay fotoana saika nahafaty ana na avery ahy. Osa tsy fidy ny dada. Tsy maintsy hanonitra an'izay fotoana rehetra tsy nahateo azay ahy. Tsy lozako tsony ake izy a. Tsy andao an-dada mihitsy tokoa. Nanampy sy nikarakara azy araka izay tratry haiko. Dia niverina tamin'ny loniny toy ny teo aloha indray ny fiainanay mianaka. Na dia nisy aza andrahoana nanelingelina indraindray. Niserana kely isaky ny mahatsiaro ilay silaky ny haiko aho. Levina tsikelikely teny kosa ny alahelo amin'ny miandrina dia tsy adinoko tatapo-kasa ny fahatsiarovana azy. Tsara kosa rehefa tafahoana soma tsara izy mianaka e. Vita ny adidinao zaniko. Fa tena tiako be ilay toerana misy an'zareo ry mamy. Zany ve? Le Ambotsà. Tena mahafinaritra sy mahatamana be aloha e. Ny toerana mangina sy azo ialana sasatra tsara e. Ny rivotra madio be fa misy mampiasa sainanao indray angay e. Le zanaka velo ry mama. Tena mampalahelo tokoa. Aza manody zany misarabelona amin'ny zanany mena vavy zany noho ny asparan'ny avo. Ka manararoatra ny fahatsorany velo sy ny tsy dia fahaizany taratasy izy ka ohatrany andeha ho any ihany ary mama. Ho aiza? Ho any amin'ilay rafozany e. Ho tadiaviko ny tranony dia Radio Don Bosco. Anontaniako amin'ny Monsieur Alex ny adresy. Dia inona no lazainao any? Lazaiko azy fa hoe olona fantatro velo. Dia manontany ny antony hitazomany ankerin'ny zanany a. Dia tsoroka aminy koa fa fantatro daholo ny tantara sy ny zavatra nahazo ny velo tataminy. Mampalahelo azy ka tokony ampiana sy arovana mihitsy ny olona ohatr'ireny ry mama. Zay aloha e, marina ihany zany. Ndana raha mazoto ianao e, andramy ihany aloha. Raha hoe miseho mienjana izy dia afaka ampiarina koa nge ny lalàna e. Be ny olona mahay lalàna fantatra afaka mahan'izany olona izany raha ohatra hoe izay ny tadiavina. Ty le tranona toron'ny Monsieur Alexa fa hitako ihany. Tato zany velo sy vadiny mipetraka. Misy vavahady vibe dia misy sonnerie fa ary aleo ampanenoko ny sonnerie. Iza koa ary zany. Sao sanatra ikala velo indray no nahita lalana ny verina. Angamba tonga dia ho taperiko ny ainy. Ndaso aloha jereny. Nizay ny fa misy olona manatona ka. Izy zao azafady e. Za ihany. Mba mitady a Madame Clara azafady. To Madame Vola.
Monsieur Gabriel, anina ty amiko aty ianao? Ay ve ianao ihany no Madame Clara e? Fa zao anga vao fantatrao fa Madame Rasoa Arvola Clara no anarako. Tsy fantatro mihitsy zany hatramin'izayko. Tsy magaga. Sika moa mpifaninana koa no fankalala e. Sy izany na reny lalaina ihany no avanareo fa tsy za akory. Ianao no manava-tena milaza an'izany fa tsy izay mihitsy aloha e. Ianao no malailay finosana ohatry ny fariko. Nomena invitation ge ianao tamin'ny mariazina sy lalaina fa tsy tonga e. Nidiako efa tongotra am-piandakana ho an'ny Frantsa indray tsy foanako amin'izay mariazinareo zany. Ny havana ane tsy hanome na hamelona akory e. Samy hafa mihitsy ny toetranareo sy neny Suzanne tompoko vavy rasifozako aloha e. Tsy maninona zany e. Iraikibo zao aza tsy mitovy toetra ka maika fa izay sisa. Ka zanak'olopora vavy ray taponga ianareo e. Ohatry ny kibo tsy omby ihany zany. Za aloha de tsy hiara ilevina sy iray karandoha aminy rangaty tsy mitambitamby havana koa zao vehivavy zao natoka tena azy e. Moa zany avinavimbavanaoko. Aiza ny tsikilay aminao daholo ny olona rehetra. Aleo ikolay ihany tsy mampiotsona andravolo zany. Vao maika mahabotrabotra azy. Ary raha natitra an'izany kabary zany no alehanao ty de lasa ianao mandefa tsy mila. Tsy zany velively no aleko aty raha matoty a. Fa inona e? Raha itovy ny tadiavinao efa maty izy. Tovo miandry. Tokoa moa le vadiny velo zany zanaky ny ravaviny rafozako ihany. Indray ny tsy nieritreretiko ka ino ty mampianana anao fa efa maty ho tovo tsy aotsony izy. Tena miseho am'izao ny ara-tsitsainao marina tokoa. Maty ve tovy de tsy mba nisy fera-paratonga kory tany aminay e. Tsy voatery vao eritreritry ny saiko daholo ane izany zavatra rehetra zany rangaty e. Ometsina raha omenareo mianakavy fa tsy rarahako e. Izy koa maty tampoka raha teo tsy maintsy nalevinaingana. Raha mbola velona teo aloha neny Suzanne de tsy sananao an'izao ngamba ianao e. Asa azafady aleo fa raha mofota maro na tonga avanao eto ambaravaraka eto de aleo idiko mivavady. Za koa sady tsy niantso anao fa ianao te hitonantonana ty ange. Tsy niantso tokoa ianao fa za no tonga aty satria misy ny antony ka. Ka inona ny antony fa maika e? Avereno aminy zanaky velo e. Maninona tsara? Avereno aminy ho any zanaky velo. Reny niteraka azy izy mananjoy taizany zanany. Ataoko hoe marary sainy ty rangaty ka ho tezitra. Ay ve ka zany e. Marary saina hony. Sao de anao misy vokely kosa mazava nge zany teniko zany e. Omeo azy ny zanak'olona de vita. Tsy mahafantatra an'izany velo zany rangaty ary tsy misy an'izany zazy zany ato. Lasa ianao. Ninona lainga ataonao sy fandavanao na inona de eto tanako miprofo fa tazominao ao hiavitra zanaky velo. Tsy omeko e. Atao izay taonareo. Zanaky velo zanaky velo. Zanaky miandro koa iny ary zafy keliko. Manana zo hitaizazy koa Ndreniny mbola eo fa tsy maty e. Avelo ny zaza hoe aokona ny reniny sinono aminy raha matotia. Ka tsy omeko renao ve zany e. Ary taiza koa moa nalalanao ankala tsy vaniny iny e. Fa inona loatra moa no tena ankalanao an'le zanak'olona fa tsy azoko mihitsy Raha tsy nanambady azy ny zanako tsy maty. Tsy tia niny maizina. Reny noho ny mba ho voninatiko. Poa. Fantatra ke fa nataonao daholo koa ny fomba rehetra namonoana azy tato e. Na mbola velona teo azy tovo. Ka rehefa tsy mety ianao fa iziriziry velona hitazona kiriny an'le zaza de aleo ny lalàna no hitsaranareo e. Za kosa aloha de hijory vavolombelona nitrikitrika anao hatramin'ny farany mihitsy. Tsy maninona e. Ary lasa amin'izay anao miala teto amin'ny taranako fa tranoko koa ty e. Mbola ifankahitsika Madame Vola. Hitako tsara ty tranonao ty ary ianao koa mahita ny tranoko. Cochon. Fa taiza koa ary nalalana iny ankala velo e. Hiavitra indray aloha de tsy misaraka amiko zany ninona raha tsy tapitra angany eiko. Kivikivy be nge zany zanako lazany Sendan'izay olona dala mahaletra ry mama. Fa ahoana? Ka tsy nampidiriny an-trano kory afa teo mba avadiko. Araika Madame Vola ihany ty Clara rafozany veloko. Ahoana tsara ve Gabriel? Zany I Vola reny nitovy. I Vola reny nitovy na miandry raha vaviny mama ny lalaina.
Andriamanitro, zany hoe zanany miandry le matina itovy e. Andriamanitra andrenana ary io, itovy ve ny maty? Tovy le vadiny velo e, maty tany Manakary. De tsy nampilaza taty kory izy. Zany nge ny toetrany ka eritreretinao tsara amin'izany. Tena loza indray zany nataony volosany a, mahavita mifanary amapaty ve? Efa raha-tsaina ny fahalalako azy hatramin'izay ry mama. Zany hoe zao vao tena hitako mahasaim-pamosavy azy ka. Lalaina sy ny reniny efa tsy eo intsony, ko iraharahanareo intsony ve izy zany e? Zany nge tsy de mila azy rehefa tsy tiany ry mamy. Ivelo sy le zanany mampalahelo any na tonga hoe nanatona tany kanjo de zavatra tsy nampoziko ohatr'ireny no miseoko. Iza amin'ny mahita re, mety mbola iova ihany izy iny any ariana any e. Asa re, ho iteo engane. Ny herina sady ny taona ry mavo, tsy hitahita kory izy zany a. Miranto kely rehefa tena mandendehabeko. Intelo izy no nisesina rary tao aorian'ny sarahany tamin'ny velo. Tomany miantso mama foana. Ka mety mahatsiaro sy malahelo azy koa ngamba le madamo velo. Ngamba? Asa, mampalahelo koa kiala kely iny a. De navotateraka ny zanaka, nefa ny vadina rahana efa maty. Ka le rafoza ny tena ratsy fanahy koa e. Maneno zany telefôny zany fa andraso aloha. Allô? Izy zao azafady? Monsieur Alexandre? Manao any ianao tompoko? Gabriel? Tsy ato izy fa any ampiasana tompoko. Ie. Tsy efa fantatrao ny laran'ny findainy? Ie. Tsy misy fisarona tompoko. Veloma ianao. Monsieur Alexandre no mitady amin'ny Gabriel maika hono. Fa misy inona ary? Raso hoe antsoiko Gabriel. Allô? Gabriel? Mitady anao teo Monsieur Alexandre. Efa niantso anao anga izy? Ie, vao eo mihitsy ka. Fa misy inona hono re e? Madame Vola no mitady ahy, izy ny niantso azy. Le rafozanao? Le rafozany velo e. Marary mafy eny amin'ny hôpitaly izy. Zany ve? Nianjera tamin'ny tohatra tao trano noho izy, tena vo mafy mihitsy e. Andriamanitro, de le zaza ahoana? De tena tsy fantatro ka. Mety iny ngamba no hitadiavany ako. Aleo aloha eny ry mama. Ndanangena mihitsy ary. Mandroso ianao raha misia? Manao any ianao dokotera? Manao any ianao? Za le monsieur Gabriel tadiavy madame Clara, le marary ato aminareo moa zany. Ay, ianao le izy? Iny tompoko. Miala tsiny fa tsy fantatra eny laharan'ny fanday anao a. Ny tany amin'ny entreprise monsieur Alexandre ilay niasany zanany no nasainy nantsoina de zareo indray no niangavinay antso anao. Ay. Andao aritsika ho any aminy. Ianao mihitsy mantsy no andrasanay zao. Fa ahoana aloha ny tena nahavoa azy ao dokotera? Ohatrany hoe nianjera tamin'ny tohatra aloha no henoko e. Nibilisatra tamin'ny tohatra karota ao an-tranony izy e. Ary avy any ambony ka hatrany ambany. Ary nitotona mafy be. Tsy afianako aminao aloha fa tena vo mafy izy a. Na ny lohany, na ny tratrany, na ny tova rehetra ao anatiny ao. Ny tongony avy tapaka, ny vava mivoaka raha. Tray. Ary le zaza dokotera? Lay zanaka miandry a de tazomin'ny infirmiera ato aminay ato zao. Ny zazy fa ny tsy azoko hoe fahaizany reniny to izy mitaiza azy fa aiza le vadiny miandry. Radio Don Bosco. Tantara lavabe sy mampalahelo zany dokotera. Soa ary fa tsy nitsotrony le zaza. Raha izy nidina ny tohatra iny a fa mbola afaka nandady hatrany amin'ny toerana nisy ny telefônina izy. Ka niantso anay vao torona tsy niatsiaro tena antsony aloha. Ay ve. Ao e, mandroso ianao fa ato izy. Io tonga io monsieur Gabriel tadiavinao madame Clara. Madame Clara? Marina raha tsy efa ambany dia ambany ny izy zany.
Madame Clara. Io le Monsieur Gabriel tadiavinao e. Eo manatony anao kaikaiky Monsieur Gabriel. Efa tena reraka be izy a. Manahoana ianao ry tantiny vola? Tsisy hevitra tsony voa avitra asay voalainy Gabriela asay iny ho asaiko alaina fa aza matahotra ianao tara tasy dity pananana rehetra atolotro any avitra kely daholo lova Gabriela renao ve reko tsara zany io koa nge dokotera vavolombelo leto trano fiarany dadany sy tany vola sy ny entana rehetra any avitra mifona mivelo mifona aminareo io Suzanne sy miandry veloma fa lasa veloma zay no izy Monsieur Gabriel lasa izy mamela azy iny dokotera zange tsy mitana lailo aminy mety zany izy velony tokony hoe fampitsodrano tsy maintsy aka ny velony ambany voatrany zany zoko eny ary raha mitady ihany reo rehetra akan'razana dia ombroko ihany eny ary dokotera zany hoe mbola pilazan'ny fianakaviana aloha izy tompoko vavinen'le rafoza konge samy vavy tokany ay dia ngamba tsy maintsy any aminay ihany no andrasana izy zay ary fa lasa dokotera misaotra mondrizy ndao ary dia samima irezy allo mama afaka makaty amin'ny hôpitaly ve zao ianao e aka an'le zanako velo fa maty madame vola maty izy zay fa miandry anao fa mbola maika hidina aka ny velo aho Orvelo ohatra ny misy feoana tômôbilina nge zany sa tsy enrive zany reko mihitsy zany ka ary ohatry ny tonga ao an-tanànao ary izany eno andao hoe ty hiakatra dia jerena andao ary sady tiako efa vita Orvelo ka tsy ho ve aky le tômôbilina n'le raha misena anatitra andrita ty tena izy mihitsy io eno fiara Monsieur Gabriel io kia ary eo an-trano angamba izy zany fa toa maheno olona miresaka ny dada ka andana ary loha jereo fa za andeha ody Adray nisy vatongako ainginy ianao anaka fa ianao mihitsy zao saika vo andeha ikopahako teoko avetsy ampamilona mihitsy aho zao io misy vahiny mitady anao ainginy ianao Monsieur Gabriel manahoana velo manahoana ianao Ramse tonga salasalan'andro izy zany fa inona vaovao manahoana miranto kely any
Ro Madame Lucie. Salama daholo izany ka. Mirantona oatra nanao tsy de metimety taorina nandehananao fa tsy haiko mety hoe nalailo angamba izy. Zany ve? Efa tsy maninona intsony izy zao ka. Efa mandeha risko. Fa zao ary velo a. Ahoana izay? Tonga hakanao ny atondehako maika be zao. Fa misy inona ary Monsieur Gabriel? Fa haka ho aiza? Ka hakanao hiaka tany Antananarivo e. Haka ny zanako fa maty Madame Clara le rafozanao. Ahoana tsara hoe ry dadany Miranto? Zany e. Maty ve mama? Maty izy e. Ninjera tamin'ny tohatrany tonga izay. Nampanatsony ny teny amin'ny hopitaly a. Ohatrany hoe zany nandrasany de tapitra ny aingiko. De namela hafatra ho anao izy ary asaina lainao hiavitra. Sady napitany fonany taminao koa izy. Andray ry Andriamanitra. Hiavitra ny zanako. Ho hitako ihany ve? Mama. Eny, tsy mitana lahelo amin'ny ary dadany Miranto. Efa elany namela azy. Sady tsy nahita ny havitra sy miandry koa raha tsy nisy azy. Ray aman-dreny izy. Tsy afaka hitanandolo-po amin'ny ahy. Tena tovavy manam-pahendrena sady tsara fo tokoa ianao ry velo. Eny na za koa zange mamela satria Clara rafozanao de tsy izy akory kay fa le madame vola rahavaviny le rafozako ny tataraiko anao ihany. Zany e. Tena marina ve zany Ramse? Nandeha tany an-tranony aho taorinan'le nanaterako anao taty de zay ny onanay ary samy gaga. Tsy mbola atao mantsy izy nipetraka taloha ka zay tsy nalalako azy e. Ay ve? De ny momba anao sy le zanako no antony nandehanako tany. Nitereko izy merina ny zazany aminao kanjo moa. Isika tsy mitana lahelo aminy, zavatra efa lasa koa ne zany. Ny ry nanaka de mba andrem-piadanana ny fanahy. Eny marina zany tsy dadandria. Laza tamiko izy fa efa nahavita taratasy didim-panana anao ka mamela ny lova rehetra ho an'ny avitra zanako ry velo a. Zay hany zafikely ny tokana. De zay ny vavoaka asy hevitra. Zany eritreritra hoe ao aminay ve izy no ampidirina sa ny an-tranony ihany. Tsy mahatapaka reny an'izany nefa fa ianao mbola eo raha teoko. Asa zay atao mety daholo e. Eny e. Tsy napoiziko velivelo mantsy zao zavatra zao. Enao mahalala ry dadany Miranto a. Fa ny saika tiako angatahana aminao de mety ve raha manaraka miakatra dada? Tsy manina mihitsy ka. Tokony andeha mihitsy azy izy amin'izao. Mila ray aman-dreny tonga ihany. Hay, miomana zany ry dada fa andehitsika. Eny anako. Say, andray kiry velo zany afatifaty ny zanako ndry. Mahafatifaty hono ianao. Irety izy. Mahafatifaty hono ny avitra kely neny. Aty moa ny tanànantsika eo. Aty ny tena misy atsika. Tonga ty ihany akeny zanako ry Arsoa. Tafahoana ihany zay mianaka ela ny ela. Sady tonga de ty asa de tsy miamba-amby izy. Zange ho ahy efa niteny tamindry e. Ndry malaky kivy ambony any. Zay lahatra Andriamanitra tsy fantatry ndry akory. Tena resy lahatra tanteraka aky Arsoa. Tena ohatry nofinofy le izy. Zany eo ihany fa nanahoana tokoa aloha ny fandeha an-tany. Ta izy afitra ny nalaindry? Efa nalay Madame Lucie nakao amin'ny zareo izy. Lalao Berry sy Miranto kely tamin'izay sy dada tonga tany. Bebe amin'ny Miranto daholo nge nividy andreo kilalao be dehibe reo azy. Ay ve? Ary le rafozandry zany taizany nandrasana. Tany an-traminy ihany izy nentina. Zay ny tapako ny fianakaviana rehetra satria tonga tao daholo ny fianakaviana nge. Ay ve akiko. Tsy maintsy nilazana. De nalevina ny alahady izy.
tany amin'le fasana nandevenana ny miandry ihany. Tena nampatsiahy zavatra betsaka kely nidirana tao amin'le trano indray aho. Nahatsiarovako ny rana sy miandry nipetraka tao, ny fahoriana rehetra noentiko tao. Izay koa ny tena nampitomany aho. Orivelo avelao aloky valilany izany fa aza tsarovana tsotra ka. Aleo ny lasa omba ny lasa. Dia alevelo miaraka amin'ny rafozandry ny tantara ratsy rehetra fa no avindrisy io zanaka kelindry io amin'izay hatrehany. Tena marina k'izany tendry izany. Dia tsy misy olona mipetraka izany ao amin'le trano le rafozandry ao? Tsy misy. Gardien no ao izao. Ny tatany Miranto nametraka an'izay olona izay ao. Toa nadahany mavy ihany le izy. Mbola ao daholo mantsy ny entana rehetra ka sao dia sanatria misy mamaky ny trano. Fa hono ahy? Ahoana ke? Fa reo entana nateran'ry Monsieur Gabriel tamin'ny fiara reo izany, entana inona moa ke izany reo? Entana miandry manokana tao amin'ny efitrano daholo ireo ke. Dia ny fitafiany sy avitra tavelan-tany sy zavatra mety ilaina aty. Oay, misy akanjo betsaka tokoa fa andraso anomezako anareo sy mamanareo kia. Izany ve aky? Tena misaotra kia. Ary andao amin'izay oto fa ampy atao boka tsaramaso tanora reto e. Ndao ary e. Sady dada maika ilalao ny zavikeliny. Dia nitoindray ny fiainana sy dada niaraka tamin'ny hafitra. Tsy ombotratra ny hafaliany tamin'ity zavikeliny ka nahavatra ny baby azy mandehandeha teny atsimontrano rehetra teny dada. Toa miverina indray ny tanjaka sy ny herina nanany efa taona lasa izay. Hiavitra koa ny tapohan'le rivotra ambanivohitra angamba ka niabotrabotra sy salama ery. 3 volana taoriana nandevenana an'le rafozam-baviko ny tonga tampoka taty tanàna indray tatany Miranto sy Miranto niaraka tamin'ny Madame Lucie reniny. Faly ery izy ireo vao nahitanay sy avitra. Za koa faly nahita azy ireo. Hitsidika sy hitsangatsangana hijery tanàna hono ny antondiandry zareo. Mitondra sakafo betsaka izy ireo. Taloha nodiny zareo nefa raha iny variana ny resadresaka iny tata sy bebean'ny Miranto, Monsieur Gabriel kosa nanantona ny sy avitra ary Miranto. Lalao tery atsimontrano tery. Tena gaga nge mama amin'ny atsarany toerana misy anareo aty ry velo. Izay mahita an'izany dia babo avokoa. Babo tanteraka mihitsy ka. Na ny tanàna na ny mponinao aminy mambabo fodolo fa ngatsy raha. Hay ve. Velo ahoana izay? Fa misy zavatra tiany tatany Miranto sanamiko antrano sa inona? Lazao re. Tsotra loatra no izany velo ka ohatrany sadaika hatrany vavako anambara azy. Fa misy inona re tatany Miranto? Tsika nge tsy ny fampiafahafatsony. Efa ny fampinana ny manta sy ny masaka tanteraka. Ka izay indrindra nge mantsy velo tianao ve raha ohatra hoe akambana ny fianakavitsika rototaka? Zany e? Tsy azoko ny tiany tatany Miranto ambara. Aleo tonga dia tsoroko ary ny resaka e. Tianao ve ry velo raha mivatitsika? Ahoana tsara hoe Monsieur Gabriel? Zany e. Iny ikeko fa mety hoe tampoka be loatra aminao tokoa ngamba lesy fa tsy manome tsiny ianao hatramin'izay fotoana nipetrahanao tao aminay andro vitsivitsy izay mantsy ry velo ny ampy ireo fotoana ny faneraseratsika ka hatramin'izao dia nanomboka ny tianao foana. Monsieur Gabriel? Eny e, izany ny marina. Ary ankehitriny tsy haiko bonina ho asa amin'irery intsony le izy. Sarotra amiko ny anafinafiny. Dia izay no mahatonga ametraka an'izany fanontaniana izany aminao hoe tianao ve raha akambana ny fianakavitsika? Ary to tsy miteny ianao fa mitanondrika fotsiny nampatezitra anao nga ny teniko. Ialako tsiny raha ohatra ka izany ary. Tsy
Tsy napatesitra velively akorika. Tsy napoiziko fotsiny le izy. Tsy napoiziko hoe olona toanao zao ve dia ho latsa damba aminao? Ie, za olona tambany vohatra tsy nianatra ity. Velo ny fitiavana ohatran'ny sorajanina ka samy manana ny tiany. Ny any fanahy ny maha olona amiko, ary fantatro tsara izay olona azoko anterana eo amin'ny fiainako. Ohatry ny anitra mamelovelo koa ny fitiavana ka samy manana ny antefany. Ny ady tany aminao no netefa. Na ny toe-panahinao na ny endrika sy ny bikanao dia tiako avokoa ry Velo ary akasitrahako tanteraka. Toa menatra mandre an'izany teninao izany. Aza menatra ry Velo fa izany ny marina. Roa taona sy tapan'izay no nahafaty any lalaina vadiko. Maty teo am-piterana ny Miranto izy. Mbola tsy nieritreritra ny anambady izany ary tsy taminao. Nenao koa efa herintaona sy tapan'izay no nahafaty ny Miandry. Ataona fa izay ny lahatra. Tsy hitomany lava hitodika ny lasitsika na izany ianao fa andao hanatrika no avy sy ny ankizy raha sitraka ao. Dadan'ny Miranto tsy hoe Gabriel ary Velo tahaka ny itsoko anao hoe Velo ihany. Gabriel? Velo. Za efa ninina tamin'ny dada fa tsy andao azy tsony. Tsy mananjanaka afa-tsy za izy. Ary amin'izao andro fanterana izao dia mila tanteraka izy. Ampony efa namelako azy rery teo aloha. Narary mafy saika maty izy tato. Ary sono mikarakara azy. Raha izay ny amin'izany Velo tsy ataontsika olana. Azontsika entina miakatra angizy. Dada tsy andao ny tanindrazany mihitsy. Ary taky ny itiavany ny tanindrazany no itiavako azy tsy avoizako azy keo. Tiako ambody sary Gabriel. Ny lalana nandratra tsy verenana tsondro Velo eny azoko tsara aloha ny fihetseham-ponao ary na izaho koa zangeny teo amin'ny toeranao dia mety hoe ohatr' izany ihany koa ny teniko. Fa azontsika amboarina tao tenerana tsara nefa ny zavatra rehetra raha izany. Misy vahaolana foana sa Velo tsy tiaka? Teneny fa aza mivaramena moa hoe zange tsy maninona. Tsy hoe tsy tianao fa sady tsy za ihany ange ndraiky mpite aminao ry Velo fa hatramin'ilay zanako. Enao nge nampinono sy namelona azy iny. Sao dia adinonao zany? Eny fantatro izany. Tsy foky Miranto na dia efa manana ny aza ankehitriny. Enao no isaorako lehibe fa raha tsy enao dia tsy tafaverina tamiko ilay sombiny haiko. Tsisy isaorana izany. Tsy asiantsika resaka intsony ny momba an'iny. Raha ny tokony izy koa mantsy nge dia tokony hikarakaran'ireo lovana velan'ireny beny sy ny rainy ho an'ny avitra. Ary tsy tokony hangatakandro fa hosoratanao aminy. Ka na ny taratasy momba an'izany aza nga haiko akory. Za eo vonina nampy anao foana na hivady tsika na tsia. Efa niteny tamin'ny mama fa hanampy anao dia hikarakaran'ireo. Dia misaotra mialoha Gabriel. Ny trano koa nge tokony hampanofaina fa simba rehefa tsy hipetrahana tsinony. Ka inona izany ny vahaolana hitan'ny dadan'ny Miranto Zao ny saika eritreritro ka asa fa tsy maintsy mbola ifampiresana tsara amin'ny dadanao koa. Hoe ahoana? Herinandro tsika mipetraka aty dia herinandro tsika mipetraka any Antananarivo. Izany hoe mivezivezy eo isan-kerinandro izany. Ka tsy haiko raha mety izany na ahoana? Ahoana ny fipetraka ao amin'io trano kelina io? Amboaritsika hitaritsika kely aloha ny trano. Satria na ireo entanareo any Antananarivo ireo aza nge tokony ampidinina ty daholo raha hoe isy hanofa ny trano. Sa ahoana? Tsika rehefa any amiko tsy mila entana fa efa betsaka ny any. Sady ny trano raha teo malalaka be. Dia ahoana ny hevitra ry Velo? Sa mbola eritreritra? Tsy maninona nge? Eny anambady anao ary Gabriel fa Velo misaotra kia. Fa ataontsika tenerana tsara amin'ny dada tsara izany. Eny re,
raha tsy manaiky izy dia tsy maintsy aty ihany mipetraka tsika zay. Tsy maninona aleo izay tiany mihitsy mba tsy hananana lahelo fa ray aman-dreny izy sady ilaina raha teo ny tsodrano. Dada koa tsy adaly. Eny fa ahoana ozy mamanao sao dia efa fantatra mama izany fikasako izany izany indrindra nge ny tena tondeanay te. Mama koa tena tia be anao. Zany ve? Ay vare zay. Vao vita ny resaka ny fanaovana izy Gabriel dia nanantona ny dada ny resaka tamin'ny mangina. Tsy nisy nafeniko taminy dinika ny fanaovana izy Gabriel tao Atsimontrano. Dada, manontany izay hevitra ao Ianao ihany anaka no antony io. Vavaka soa misy io ka tokony ho anana azy ihany ny fotsiny velo dia zao Ahoana ry dada? Tsy laitsiko indray sao sanatria ka anao ohatry ny teo aloha teo ka Matoko ianao ry dada fa tsy ho toy izany Efa namepetra mihitsy tamin'ny dadany Miranto. Olona manam-panana fijeriko an zareo. Ary le reny tena tia azy avitra. Fa ny momba an'le Jesosy kevitra ny meny Gabriel no tiako fantatra raha ekenao. Maninona moa izany Za koa mba te ahita kely an'izany Antananarivo izany anie anako. Mba hahita izay fahita-mbahoaka dia mbola velonay Ahita tokoa ianao. Vahoaka fotsiny aho. Fa izao izy anaka fantatrao tsara fa ny fiompiana sy ny fambolena koa aty daholo tsy azo ilozana ka manahy fa mety ho aty ihany koa no andro tokony ny androtsika. Jery dada. Efa fantatra Gabriel izany. Ay ve. Ary lasa izy fa izay sitraka ao dia tapany. Tsara kosa izany koa. Zay zany raikitra izany fa afaka revolana ny soratra sy ny mariazy sa ahoana ny hevitra ry dada Andry? Ka izay ranareo re dia tapako afaka miteniny hevitra tsara ianao ry dada fa za manao an'izany ary aza matahotra fa zany antoka ny lany rehetra dia afaka ilazana anatrika ny raharazy fianakavianao sy ny reniny velo ary nitapaka sy namana rehetra eto an-tranany dia misaotra indrindranaka misaotra anareo re aleo fa ilazako izy eny rery dada Andria. Fiara no akazy rehetra ty fa eto aminao fotsiny ny fotoana amin'io mety tsara ka. Dia nanahoana ny resaka sy velo ry Gabriel? Nanaiky izy ro mama. Tsara izany. Lamina amin'izay zany zao ny sainao toa hitako tsy mandry andro tsy mandry alina mihitsy moa tsy ianao mieritreritra mively. Ty mama koa dia efa loza risy. Vao nanomboka mihitsy io dia efa tsy kiarotro zany. Ny ianao vao mitsimoka ny ahy efa vaky ravina ry Gabriel. Teo ny alany ahy eny efa tsapako ihany fa fantatrao ka manahoana aloha ny fijerinao azy ry mama Iza ivelo? Eno raha lehilahy aka-tokantrano ihany dia ireny no mendrika ao alaina vady azo antoka amin'ny fahendrena no mahalala fomba nefa na endrika na bika ananany daholo. Dia misaotra ry mama ka iny zany zao no vonantonao indray aza matahotra ianao fa ho tiaviko tsara izy. Tena izay mihitsy aky le anjarandriry velo manambady aty Antananarivo. Zany satria ny fanambadiana mantsy lahatra avy amin'Andriamanitra. Fa manahoana aloha ny fahitandriana Antananarivo mahafinaritra sady feno zava-baovao. Isaky ny teo atindry dia entiko rehefa tsisy raha atao any an-tanàna. Sady mba miala voly
Fa rehefa fotoana fanetsana aloha za dia any tsy afaka na zay efa mianaka koa aza tsy maintsy raiky tranoko. Tsy azo ariana amin'ny dadarery sady ny trano koa nge ho amboariny. Sambatra zany zao ndry Radio Don Bosco nandalo fizetrana maro aky ny fiainako ry Arsoa mba tafavoaka amin'izao masoandro mba miratra kely zao. Ny rinaka dia mba hitoy izany rehetra izany. Aleo mba ho tapitra ny azo fijaliana nentiko fa ampy izay. Ka hain'Andriamanitra ho any zavatra rehetra ao anatin'ny mangidiny misy ny mamy. Velo ahoana izay ry Gabriel? Vita ny trano fa atao mahidina daholo ireo entana rehetra eo dia ampahany faina ny trano. Sa ahoana ozy izy ianao ka? Eny fa misy ireo entana sasany tsy afaka ampiasaina any fa tsy misy jiro any ambanivohitra. Ka azo atao amintsika ato ireny fa tsy maninona ka. Afaka ray volana tsika mikarakara ny taratasy rehetra momba an'ireo lovany avitra fa aza matahotra ny bebeny efa namela taratasy mazava momba an'izany tsy inona. Dia misaotra ry Gabriel, raha tsisy anao ngamba dia very. Indray ianao le misaobady Fomba ny misaotra tsapako ny fitiavanareo somamasy avitra. Velo vadiko ve tsy ho tiako raha tsy tiako ianao tsy nanambady anao fa tena tsy nampahandry alina sy tsy nampahandry andro any fieritreretana anao ngery velo Zany ve? Aza manafa tsy ampijaly anao ary anao izay ampiadana anao sy tiany dada rehetra amin'izao andro mpahavelomana izao. Ary veka ivelo finiko eto tratrako ny vadiko tsara fanahy. Teliteleny zalao ampiasany ery fa ataoko mahita renika. Ianao koa ka tiako angenao velo ary tiako hiavitra. Za koa tianao ry Gabriel sady tian'ny rahafatrany koa. Roa taona taorinan'izay dia teraka kambana mena dasa sy Gabriel ka nataonay hoe Dina lehilahy kely zokony ary demondra le vavikely sandriny. Ny tena nambadiko hoe Arsoa ary tovolahy teo an-tanàna ihany ny lasa vadiny. Hany ka tsy tafasaraka fa dia nifankahita isan'andro izay roa vavy. Izay le tantarako Saravelo Arsoa tatamina Ivelo. Ono tovavy namako raha misy ny lesona azy tsoana dia raiso. Atao fotony voankazo anahy no mamy atelomy ary ny mangidy aloavy. Velo nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine.